ela izao fa raha tsy ivona foifoy akoatra ny fandaharam-potoana androany anio izay fametraham-panontaniana ireto membre ny gouvernementa ireto raha tsy misy ny fiovana dia raha pitso alarobia 3 jona no andanin'ny antenimeran-dolona lalàna feny serasera efa niditra ny trano fivoriana olona rivo rakoto vao andrasana ny fahazoan'ny toerana iry amin'ny karazana pitra iry rehefa mahazo toerana izy dia andemboka ny iraka. Arivon'ny pilipitra izay tarihan'ny voalohan'ny antenimeran-dolona inona fa dia afapana ny resaka sy ny safa izay fa maneno ny kirioka dia faly miarabantsika mpanajana tompoko ary faly mifanatritava amintsika amin'izao andro anio faharoan'ny volana jona roapolo sy 4 arivo izao miaraba manokana ny andriamatoa premier ministre sy ny membre ny gouvernement izay tonga maro manatrika ety ny fotoana fanomezana fotoana ny fanomezan'ny isika ato amin'ny antenimeran-dolona miaraka amin'ny premier ministre arahan'ireo membre ny gouvernement eo amin'ny fionana ahafahantsika fanakalo hevitra ahafahantsika mametraka fanontaniana ahafahantsika mitondra sosikevitra amin'izay eritrerentsika efa tokony ifandraisan'ny isika parlementaire sy ny ao am-panatanteraka izay eto amintsika ny lehibeny amin'izao fotoana izao izany koa nefa dia takin'ny lalàna izay mifehantsika eo amin'ny fampandehanany raharaha eto amin'ny firenena koa isaoran'Andriamanitra fa mbola tafahoana eto isika misy moa ny namantsika no ny antony efa fantatritsika tsy afaka manatrika an'izao satria tsy afaka mivezivezy loatra dia tafajanona any amin'ny faritra indrindra ny faritra saridalana ohatrany hoe ny any Sava zao dia tazanareo fa tena anankiray ngamba izy ny eo sy ny avy any atsimo dia sarotsarotra ihany koa misy ihany koa ny aina Tamatavy dia zay aloha ny iainantsika satria mbola miaina ao anatin'ny fahamehana ara-pahasalamana isika mianakavy alohan'ny anombona dia ameko anao ramatoa sénateur rapporteur général 2 ny amaky ny fiandalana izay mifehantsika amin'izao fionatsika izao sotra tompoko sotra andriamatoa filoana ny meny fitenenana toy izao arany ny voalazan'ny lalam-panorenana sy ny fitsipika anatin'ny feny antenimeran-doholony article 102 alinéa 1er les moyens d'information du Parlement à l'égard de l'action gouvernementale sans la question orale, la question écrite, l'interpellation et la commission d'enquête. Article 140 du règlement intérieur du Sénat, conformément à l'article 102, alinéa 1er de la Constitution, une séance par quinzaine au moins est réservée aux questions des sénateurs et aux réponses du gouvernement. Cette séance est retransmise en direct par les médias publics. Sotranao ramatoa mpampiaka teny mankasitraka tompoko ny arak'izany dia ny fandaminana ezahantsika rehetrarehetra mingavy atsika arak'izay azo atao anaraka an'izay fandaminana izay dia rehefa nifampiresaka tamin'ny andriamatoa premier ministre dia nao famelabelarana fohifohy aloha izy amin'izay eritreretiny fa tokony hosava ranonando sy izay eritreretiny fa tokony fantatritsika alohan'ny ny faharoa zany dia ny fametrahantsika fanontaniana amin'ny premier ministre reo ihany koa nefa reo ministre kanefa fahitantsika anatin'ny fandaharam-potoana fa misy ihany koa ny vitsivitsy maromaro amin'ireo ministre
dia fa nametrahantsika fiangaviana amin'ny fionana aminy amin'ny fotoana manaraka tsy manakana antsika amin'izay fanontaniana tokony hipetraka nefa zay fa dia anjaran'ny premier ministre sy ny ministre zany no mijery ny fomba amaliny an'izany na nysotrokevitrytsika ihany koa raha sitrakareo fandamina dia araka resaka telo izay mirahalahy dia mba zaraintsika mba tsy verimberina loatra ilay fanontaniana dia zaraintsika bloky anankitelo lehibe eo zany lafiny sosial dia ny fahasalamam-bahoaka zany ny resaka fampianarana dia ny resaka ponina eo amin'ny lafiny ara ekonomika dia mazava loatra lehibe aiza ho aiza ny relance ekonomika ahoana ny fiatraikan'ny lafiny ara ekonomia inona ny sosokevitra inona ny fanontaniana dia ny fahatelo dia atao hoe ny ao amin'ny gouvernance satria amin'ny premier ministre no manoloana antsika dia tsy maintsy hisy ny fanontaniana momba n'izany eo amin'ny fitantanana fifandraisan'ny ny Sénat, ny institution Sénat, ny Sénat sy ny exécutif tarin'ny gouvernement dia ny farany amin'izay dia araky ny nangatahantsika dia nyresahana tamin'ireo to premier ministre dia rehefa vita zay ataoko hoe bloky anankitelo zay zany dia isy huis clos zay itaetany ny sénateur maromaro dia nagnatandany premier ministre mba miaraka amin'ny premier ministre sy ny ministre ary ny sénateur amin'ny raharaha anatiny momba ny sénat zay zany dia midika ho azy hoe raha sitrakareo tompokotsika sénateur dia any amin'ilay faefatra farantsika ny miditra amin'ilay raharaha anatiny na araboly io na ara-pititantanana io na fifandraisana io eo amin'ny rotota mba tsy hivezivezen'ilay fanontaniana satria dia misy tokoa sika zany dia nanavaka ny hoe tsy hanidy varavarana isika amin'ireo ataoko hoe hevitra zay tokony hoen'ny firenena hoen'ny besi maro sotra manokana anareo ao amin'ny aino amanjery-mpanjakana sy ny aino amanjery samihafa zay manatrika etony sy ny mpiara-miasa ihany koa atao amin'ny sénat ary ireo teknisianina miaraka amin'ny gouvernement takoatra ny ministre zany raha sitrakareo tompoko raha sitrakoa ny amato premier ministre dia zay ny fandaminana mba ahafahantsika mife ihany koa farany amin'izay ny fandaminana ihany koa dia isika tsy manana ny ara teknika ary tsy hitako hoe tsy dia zany akory ny famerana hoe vonona micro rehefa mihoatra ny 3 minitra ny fanontaniana fa mba miangavy atsika zany ho fifanajantsika tsika samy sénateur sy reto vahintsika mba afoezina arak'izay azo atao ny fandraisam-pirenenana mba ahafahanrehetrarehetra zay mangetaeta ametraka ny fanontaniany amin'izany satria tsy afaka ihany koa tsika hoe ivalapatra araka zay izy fa satria mbola eona atsika amin'ireo ministre misy anankifolo ngamba izy aloatra amin'izao no ny fanaovantsika fotoana anaovana an'izany zay tompoko ny savaranandrom-pitenenana mamerina fisaorana sy fankatelemana atsika dia hiditra raha tsy misy ny sakana amin'izany dia hiditra amin'ny fandraisam-pitenenana le mato premier ministre tsy fantatro zay mampety anao na hoeto ianao na eto angamba ianao dia amin'le rehefa réponse à question verina eny any ianao raha sitrako tompoko mandroso ianao monsieur le premier ministre. toetra raha maro lafy eto amin'ny firenena izay manitikitika azy ireo ny premier ministre zany no anokatra izay lahateny izay aloha izay somary niavaka kely tamin'ny mahazatra eo amin'ny fionan'ny gouvernement sy ny loharindra eny ary makasitraka sy makatena tokoa andriamato filoha amin'ny fanomezanao ny fitenenana ny tenako enkaja sy ny mboninahitra tokoa ny gouvernement manontolo tamin'ny fiantsonao roa anay ary tonga ampitiavana tokoa zay fanakalo hevitra satria eo raha manana ny findrana ny firenena eo raha manana raha teo koa
ny fiombonatsika amin'ny fitiavany tanindrazana ambonatsika. Andriamatoa filoha ny antenimera-ndolona, ramatoa sy andriamatoa loolona izay mpikambana amboromaharitra, ramatoa sy andriamatoa membre gouvernementa, ramatoa sy andriamatoa loolona Madagasikara, ianareo mpiara-miasa tompoko lahy sy tompoko vavy. Mankasitraka tokoa izy avondrindry itsika satria nomena andro ray araka ny voalaza teo eo amin'ny fanajantsika ny lalam-panorenana andininy fa 200 dia apetraka ho sotoavina ny fanajantsika zany lalam-panorenana zany ary anatin'izany tokoa no ifankahitantsika tava indray mandeha zao anio zao. Ny zava-dehibe tokony horesahana amin'izao fotoana zao dia mamela anareo ny atsary manokana ireo malagasy sy ireo namono any rehetrarehetra noho ny valina retina coronavirus izay mahazo firenena rehetrarehetra eran-tany. Tsy misy firenena deray aza amin'izao fotoana zao tsy tratra ny valina retina coronavirus. Matsiaro azy ireo isika ary miombona amin'ny fianakavian'izy ireo noho izany voina mahazo ny tsirairay izany. Ary mankasitraka ihany koa ireo mpiasan'ny fahasalamana izay hitantsika fa eo am-bavanady isan'andro ny amin'izay esika rehetrarehetra izay ataon'izy ireo mba hanampina ny mpiray-tandrazana isoroana ary indrindrindrindra adina amin'ny tsy mikarita izay efa mivelatra tokoa eto Madagasikara amin'izao fotoana zao. Anatin'izany fankasitrahana zany manokana ihany koa ireo rantsamakaiky rehetrarehetra izay miara-misalahy amin'ny vahoaka malagasy na ny mpitandro filaminana zany na nyreo izay milatsaka sitrapo ny amin'izay ezika rehetrarehetra atao mba hanasoavana ny mpiray-tandrazana satria fantatra fa ao anatin'ny fotoan-tsarotro tokoa nanomboka tamin'ny 20 volana mars lasa teo ny firenetsika izay tafitra tokoa anatin'ny lazaintsika hoe fahamena ara-pahasalamana izay natsapatsika tokoa fa ilaina dia ilaina ny fiombonana malagasy rehetrarehetra satria ady iraisana, tombotsoa iraisana, tanindrazana iraisana ny antsika. Ka zany no mba hitondrantsika ny saina manana eritreritra rehetrarehetra mba ho azy ireo rehetrarehetra izay. Ny zavatra faharoa ny tiako mba ifampiresana amintsika iona isika retaona lasa izay mahery kely ary teto ny itondranay ny famelabelarana makasika ny programme lasa hitondrana ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny politika ankapobeny fanjakana. Be dia be ny zavatra noresana fa nandihy vitsivitsy anatin'izany mba tiako ifampiresana amintsika mbiaizantsika tafanatanterana an'izany ny makasika ny zava-dehibe fahatsika hidirina mitsipiriny zany ary izay fanontaniana tianareo apetraka rehefa avy eo. Anisany zavatra anankiray lehibe dia napetraka atsika dia mba ho firenena mandala ny fitantanana amin'ny tokony izy ny ady ataontsika amin'ny kolikoly ary famitrantsika ny demokrasia. Taritry n'izany ny fanajantsika zany lalan-tsaina zany ny fiainatsika ny amin'anio ary ao anatin'izany no fametrantsika mangarahara ny fitondrana ny fitantanana ny firenena ary anatin'izany ihany koa no lalan-tsaina izay apetraka eo anivon'ny gouvernementa ny amin'izay tamberim-bidy tamberin'andraikitra ny mahakasika an'izany aditisa andraikitra goavana satria gouvernementa dia mitondra antsika tokoa eo amin'ny fanatanterana an'izany politika ankapobeny fanjakana zany. Tao anatin'ny zany ihany koa no nametrantsika fa apetraka atsika ho laharam-pahamehana teto anivon'ny tany sy fanjakana ny mahakasika ny filaminana sy fandriampahalemana. Miara-manaiky atsika
fa betsaka ny ezaka efa vita sy ngamiko manokana ny toerana maro zay voakalasy fa ho faritra mena teto Madagasikara anatin'izany ny faritry Maivatanàna ny an'ny tsara tanàna ny tatia Kandreo tatia Maivatanàna manokana miara miaika atsika amin'izao fotoana zao fa tsy mahentsona atsika reny zavatra nisy mampalahelo tamin'ny faritra reny resaka etiko ny mahakasika ny fandriampahalemana taty andrefandrefana taty na taty Ambatomento zany ny Amorofenibe ny tany Antsalova miakatra taty Maintsirano ataoko fa miaro manaiky atsika betsaka ny ezaka natao mba ahafahantsika mampandry fahalemana ny tany ekeko fa mbola betsaka ihany koa ny ezaka mbola tsy maintsy hoamafisina ny makasika an'izany fa miaro manaiky atsika fa ny ezaka rehetrarehetra natao dia natambokatra zany mba isy mba filaminana mba azon'ny vahoaka iainana amin'ireny faritra reny raha teto masonareo no nandresako zany fepetra rehetrarehetra zany fandraisana zany aditsy andraikitra zany hitatsika ny tany amin'ny faritra tsy mandrefany Madagasikara nantany Morombe zany nantany Kazoabo zany nantany Sakara zany sy nantany Manja ka zany rehetrarehetra zany miatsapa atsika amin'izao fotoana zao fa misy ny ezaka natao ary misy ny vokany na mbola misy aza ny alatromby dia azo lazaina fa miavitsy zany ary mimby alatra dia tafaverina amin'ny tompony ohatran'izany ny tsy fandriampahalemana tao faritra Moronmani na taty Ambatofinandrana zany na tany Manandrina zany ana faritra Matsatram-bony na taty ny Ambalakindresy na taty Sandra katrany faritra ny Ambalavao sy ny sisa miaro manaiky atsika amin'izao fotoana zao basy Amanarivo maro no tafaverina midika zany matoerany basy reny tafaverina dia miaiky ny vahoaka fa afaka miahy azy ny fitram-panjakana faritra ny Sandra manokana resako tao anatin'ny taona maro ny tanàna ny commune ambanivohitra ny Mazoarivo dia tsy sisy say na dia mpitandro finaminana iray azy miditra tamin'ny faritra Sandra iny miaro manaiky atsika amin'izao fotoana zao ohatran'izany Ambalakindresy ihany koa maro manaiky atsika amin'izao fotoana zao fa mipetraka zany fahefam-panjakana zany ary mipetraka zany filaminana zany amin'izao fotoana zao misy mividy zany rehetrarehetra zany tomponasy tovavy ary tsy nataotao fotsiny zany fa tena ao anatin'ny paikady napetraka mba amerinatsika zany filamina sy fandriampahalemana zany tao anatin'ny fotoana fohy nanezaka manokana atsika na amin'ny faritra anankienina dia napetraka olo laharina mihitsy ny amaky ny tao Andriry zay fantatsika ny Andriry dia tsy say makanta Andriry ny mpitandro filaminana tao anatin'ny fotoana maro dia maro na republika ny republika zany rehetrarehetra zany nataotsika amin'ny ady amin'ny zava-madomeno ny rongony sisisisisisy fa kosa ny fahasahinitsika nametraka paikady mba namerinatsika an'izany fandriampahalemana zany marina ny any Atsimatsinanana dia navatsikazika ihany koa na ny fahavangana zany na taty Vondroso na ny Midongy ny any Abefotaka dia ezaka be debe nataotsika mba nahafahantsika nametraka zany fandriampahalemana sy filaminana zany tompokilasy tompovavy zany ny razaka aminareo fa anisan'ny laharam-pahameno napetraka tao anivonivona tanterana politika ankapobeny fanjakana zany ary tsy hitatsika matetika ny vokatra zany raha ijany eto amin'ireny vohitra Madagasikara tsika fa zany zavatra niaina sy tebiteby niainan'ny mpiarabenina amintsika ary tsy maintsy nitondrana vaholana daholy ny makasika an'izany ohatran'izany koa no ezaka ataotsika mbola tsy ampy fa ny makasika ny lavania manokana amin'ny faritra sivy eto Madagasikara zay ahitana ny lavania dia miezaka ny mpitandro filaminana miezaka ny fitsarana ny mba amerinana zany filamina sy fandriampahalemana zany
Ny tiako ambara amintsika dia ny lalan-tsaina napetraka antsika dia natao mba amerenana ny fitokisan'ny vahoaka izany fahefam-panjakana zany. Hita eo amin'ny fitondrana ny lafitany, hita zany eo amin'ny mpitandro filaminana, hita zany eo amin'ny fitsarana. Zay rehetrarehetra zay dia isoroko etona ny tompony andraikitra amin'ny lafitany erana Madagasikara. Isoroko manokana keo ny mpitandro filaminana, na ny police nationale, na ny tafika malagasy, na ny gendarmerie-pirenena ny amin'ny ezaka natao mahakasika an'izany. Tsy haiko tsy saotra ny fitsarana izay mahatsapa ny olona amin'izao fotoana zao manomboka ny fampitokisana eo avoaka malagasy ny sy fitsarana. Ezaka mitony ezaka ataontsika satria tsy vita indray andro ezaka atao, fa ny lalako ombana kosa efa mazava amin'ny rehetrarehetra ny lana tiantsika ombana, ary zany no mba atsapahantsika fa ny ezaka natao dia efa mitondra vokatsoa mahakasika an'izany. Anatin'izany manokana ny sorako ihany koa ny mpitandro filaminana ny ady nataontsika amin'ny kidnapping. Tsy misy herinandro tsy nisy kidnapping teto Madagasikara. Faritra maro teto Madagasikara natsahantsika an'izany kidnapping zany. Kidnapping ny karana, kidnapping ny malagasy. Nanao ezaka manokana antsika nametraka rafitra mba hiaditsika amin'izany kidnapping zany. Ary nataontsika olaram-pahamena mihitsy nanjoy reny olon-dratsy reny, nanapotika ny tambazotra ny olon-dratsy, ary namerenantsika zany fitokisana mba hiverenana zany fandriam-pahalemana sy filaminana zany. Zay mba tokony ho fantatsika satria iaraha-manala firenena ombonantsika. Dia zany rehetrarehetra zany tsy hoe angatana toraka voninkazo ho an'ny gouvernemanta. Fantatray fa reny ezaka reny matoa natana vokatra satria tiako ianoroan'ny bafidy anatin'izany nanoro olona. Zay tsy sasatra nanome ny torohevitra, tsy sasatra nanome ny information izay tokony ilaina mba namafisatsika ny ezaka rehetrarehetra, na ny fanandrena tompony andraikitra zany, na ny fitoroana ny tompony andraikitra zay nanao tsy mety. Ary zany rehetrarehetra zany dia imbonantsika satria ny ezaka natao dia ny raha nanao dia ny vokatra dia raha tsika manana ihany koa. Ny zavatra fahatelo tiako resana amintsika dia mahakasika ny ara-tsosialy amin'ny ankapobeny izay iverenantsika rehefa avy eo. Tao anatin'ny politika ankapobeny fanjakana izay narosy teto dia hiezaka atsika ny amin'ny mitrahantsika lamina vaovao, indrindraindrindra ny mahakasika sosialy manokana. Tsapatsika fa erana Madagasikara be dia be ny distrika tsy manana hôpitaly. Zay hôpitaly zay lazaintsika mba au centre hospitalier de référence, zany hoe toeram-pitsaboana, tompon-tsaboana mba manaraka ny fenitra farafahakeliny. Hitantsika zany fa zany rehetrarehetra zany no nilaina fenkevitra ary paikady nametrahana an'izany rehetrarehetra zany. Ahoana tokoa moa ny eritreretina fa raha nantirany olo anankiray marary tsy maintsy entina ty Antananarivo. Ahoana ny eritreretina fa raha ny Bekily na ny Betioka ny anankiray marary dia entina Antuléar na entina ny Fort-Dauphin. Ahoana ny eritreretina fa raha ny Maroantsetra ny anankiray marary dia tsy maintsy entatya Tomasina. Zany rehetrarehetra zany no lahatsika fomba fiasa vaovao nametrahantsika zany hôpitaly tena manaraka ny fenitra zany amin'ny toerana maro. Folo ny hôpitaly vaovao izay eo ampanamboarana amin'izao fotoana zao, ny sasany efa mahatratra any amin'ny 750 isanjato ny fanantanterahana azy, ny sasany efa mahatratra any amin'ny 70 na 80 isanjato ny fanantanterahana azy. Ezaka mbola toizantsika zany satria ny centre hospitalier de référence de district dia tokony hitantsika erany district rehetrarehetra eto Madagasikara. Ezaka efa natomboka dia tsy maintsy toizantsika mahakasika an'izany. Ohatran'izany koa mahakasika ny sekoly sy ny fanabeazana amin'ny ankapobeny. Matsapatsika fa raha ny elalerana eo amin'ny toeram-pipetrahan'ny sy ny sekoly dia mihoatra ny 10 kilometatra amin'ny ankapobeny ny isan'andro ny toerana misy sekoly ka tsy maintsy andehanany ankizy malagasy antongotra mandray reny sekoly reny.
Manarezaka atsika teto amin'ny firenena na teo amin'ny lafiny sekoly aty amin'ny EPP na taty amin'ny CEG na taty amin'ny lycée na taty amin'ny fiofanana arakasa mihatra ny 10 zany sekoly vaovao zany a manaraka ny finitra amin'ny tokony izy naparitaka atsika amin'ny district maro eto misy eto amintsika marina fa tsy ny district 700 no fa manana an'izany fa niezaka ataotsika dia efa natomboka atsika manokana mahakasika an'izany nandamina ko tsika ny fandraisana amin'ireo mpiara mimbonantoka amintsika ireo ny amin'izay tokony ametrahana ny drafitra hitondrana ny fanabeazana eto Madagasikara ny amin'ny lafiny sosialy zany nijerena manokana ny marefo ny sekoly tao anatin'izany koa ny olona mitondra fahasembanana be dia be ny fototrafitrasina ataotsika eto Madagasikara ary eo am-panamboarina atsika amin'izao fotoana zao ny site communautaire betsaka eto Madagasikara mba ametrahantsika zany pekady anatanterantsika zany pekady hitsinjovantsika ireo tena marefo eto amintsika nametraka ihany koa tsika ny hoan'ny tanora manokana dia nanahezaka atsika mahakasika an'izany ary efa mihatra ny 30 amin'izao fotoana zao ny vavanasa zay efa tombokontsika nametrahantsika ny stade manara-penitra eto Madagasikara any amin'ny district rehetrarehetrany mametraka atsika ihany koa na ny mahakasika ny piscine olympique na ny mahakasika ny gymnase vaovao mba horeharehan'ny tanora malagasy mba ny tanora malagasy sitrika an'izany mba hialana amin'ny zavatra tsy mety fa indrindrandrindra anatevenantsika ny fanabeazana azy ireo ary hiaditsika amin'izay lavitrezaka ny amin'ny tsy fisiany fandriampahalemana sy filaminana satria fantatsika tsara fa ny tanora no betsaka indrindra ny amin'izany misehatra ao anatin'izany zany tranga manahirana rehetrarehetra zany ny resahana ao anatin'ny ezaka ataotsika DBDB fa iverena ny reny ministra reny ny hitondrana ny pitsopitso ny rehetrarehetra eto amintsika amin'ny fotoana zay anomanana reo azy ny mahakasika ny toekarena manokana dia fantatsika fa nentina teto ary ny dinina tokoa ny mahakasika ny tetibonam-panjakana ny tetibonam-panjakana dia fantatsika fa zava-dehibe loatra no tsy maintsy nametrahantsika ny tanjona ny tanjona tamin'ny farany taona lasa 2020 dia mba hoiditra ao anatin'ny fanamafisana ny ankarem-pirenena zany atsika 5 sanjato no tanjony fiakaran'ny ankarem-pirenena tamin'izay fotoana zay telo voalohany atao teorina dia tafiditra anatin'ny amena atsika fantatsika fa ny rantany amin'izao fotoana zao dia maminavina fa miditry ao anatin'ny récession mondiale atsika zany hoe miiba telo moins 3% ny croissance mondiale en vinavinan'ny FMI amin'ity taona ty ny moins 3% zany dia rantany isika ny Madagasikara dia rehefa nifandinika tato anatiny sy nifandinika tamin'ireo mpiara-mantoka amintsika reo dia fantatra fa tsy maintsy totongany ihany koa miaraka rem-pirenena eto amintsika amin'ity taona ty zany fitotongany zany dia tsotra ny antony rehefa tsy afaka mandoa ny aba sy ny etra ny mpisetra amin'izany dia tsisy aba sy etra ny miditra dia mampidina miaraka rem-pirenena zany rehefa tsy afaka manao investissement tsony ny mpandrara malagasy na vahiny dia mampiena ihany koa ny fitombony miaraka rem-pirenena zany rehefa tsy afaka mandrara tsony isika satria miena ny fivezivezena andranomasina miena ny fivezivezen'ny entana ka mampidina ny vola mitrana fahatitsiranana
fanganjava misy eran-tany amin'izao fotoana zao dia mampiena ny vola miditra ihany koa mikasika an'izany. Vola eo amin'ny 2000 milliards d'ariary no vinavinaina fa tsy tafiditra amin'ny fotoana ty. 2000 milliards d'ariary zany tompoko lahy sy tompoko vavy dia vola be dia be zany. Raha ny loi de finance initiale no resantsika, ny vola zay tokony holanitsika amin'ny fotoana ty dia 10 000 milliards d'ariary. 2000 milliards d'ariary zany no vokatry ny fiantraikany zao Covid-19 zao eo amin'ny toekarena. Zany mahatonga antsika maminavina fa eo anenanelany ohatra faingo 20 isan-jato sy ray faingo 2 isan-jato no fidinany arakarim-pirenenantsika amin'ny fotoana ty. Mbola miabo izy kanefa tena mitotongana tokoa mianga avy any amin'ny 5 faingo 5 isan-jato ka hitotrana aty amin'ny 2 isan-jato ny fitotongany arakarim-pirenena amin'ny fotoana ty. Ary zany siriko sahady ny saitsika ny amin'izay tsy maintsy hitondrana ny tebila-panjakana ny sina fanitsina, ny amin'ny tsy maintsy anarenatsika rehetrarehetra, ny androm-panjakana rehetrarehetra, ny ministère rehetrarehetra, ny amin'izay tokony naharam-pahamena apetraka satria zay no vokatry ny Covid-19 eo amin'ny toekarena pirenena. Zany kosa no nisarika atsika ary efa no resako teto ny makasika an'izany. Tsy maintsy nijery lalam-bola atsika, tsy maintsy nifandraharaha tamin'ireo mpiara-mantoka amintsika reo isika, ny amin'izay mety anentsena atsika amin'izay azo atao ny fatiantoka eo amin'ny tetibola-panjakana. Ary zay fatiantoka zay dia ezaka raisina eo andraikitra voalohany eo amin'ny vonivotram-panjakana ny mba tsy maintsy ahafahantsika mifehy ny toekarem-pirenena mba tsy totongana ka hitondra fiantraikana anankiroa goavana be. Fiantraikany voalohany tsy maintsy tandrematsika dia fidangany vidin'entana, fidangany vidim-piainana. Raha tsika malala fa ny crise politique rehetrarehetra nisy teto amin'ny firenentsika, ny crise eran-tany dia mahatonga ny fitotongany vidim-piainana mahatratrana amin'ny 700 ka hatramin'ny 800 isan-jato tao fotoan'andro. Zany dia rehefa miakatra ny vidim-piainana dia mampiena ny fahefan'ny vidin'ny mponina zany, mampiena ny fahefan'ny vidin'ny orinasa zany, ka ezaka makasika an'izany atsika ary mbola ivorenantsika makasika an'izany. Ny faharoa tsy maintsy tandremana eto anivon'ny tany sy fanjakana dia ny fahafahantsika mifehy ny sadam-bola malagasy. Ny sadam-bola malagasy dia hitarafatsika ny toetoetra ny toekarena misy eto amin'ny firenentsika. Raha sanatry ny vava aladiny lela dia betsaka ny fatiantoka eo am-balance de paiement misy eto amintsika, ny vokatra an'izany dia hitotongana zany ny sadam-bola malagasy. Zany mahatonga ny firenentsika rehefa nandalo crise maro hatramin'izay dia nanao ny dévaluation. Ny dévaluation dia manakorontana tanteraka satria fanitsina ny dévaluation ny izay vinavina rehetrarehetra atao amin'izany ary-toekarena zany. Ary zany no tsy maintsy tandrematsika, ary zany no antony miasantsika aingana mba hijery lalam-bola teo amin'ireo mpiara-mantoka amintsika ireo mba ahafahantsika manao zavatra anankiroa. Raha ny inflation jerena dia ny appui budgétaire ny vahaolana, raha ny sadam-bola no jerena dia appui à la balance de paiement no jerena. Zay vola rehetrarehetra zay nifandraisantsika tamin'ireo mpiara-mantoka antsika ireo dia nataontsika mba ahafahantsika misoraka an'izany loza goavana zany raha tsy mahay mitandrina atsika ary tsy mahafehy tsara ny toekarena ny fitantanana ny toekarena eto amintsika. Ny zavatra farany resako amintsika dia makasika ny sehatra maro izay fantatsika fa manahirana dia manahirana tokoa ny fijerena azy ireny. Be dia be ny ezaka atao tsy maintsy eo amin'ny lafiny CPR-na maro. Raha tsy mitandrina atsika dia totongana ihany koa ireo CPR-na ireo.
anatin'izany a ny fambolena, ny fiompina, ny jono. Manao ezaka atsika be dia be fidrafitrasa mba ahafahantsika manatsara bebe koa ny vokatra azo mahakasika azy ireo. Manao ezaka koa atsika ny amin'ny seperina hafa efa niresaka ny lavania atsika dia mbola ezaka atsika mahakasika an'izany. Betsaka ny vokatra entitsika any amin'ny exportation maro sy karazany manao mijery an'izany rehetrarehetra zany atsika. Anatin'izany seperina rehetrarehetra zany a ny mahakasika ny fizantany sy ny fitaterana. Anatin'izany ny fanamboaran-dalana izay mitohy foana ny asa hatramin'izao satria hitatsika fa be dia be ny lalam-pirenena izay atombokantsika ihany ny asa mahakasika an'izany. Tsy resaka fotsiny a ny lalam-pirenena efa fantatsika ny efatra amby efapolo sy ny hafa isan-karazany dia manohy ny ezaka hatranatsika mahakasika an'izany. Ao anatin'izany ny mahakasika ny rano fisotro madio, ny diovina sy fidiovana. Ao anatin'izany mahakasika ny angovo sy ny rano manokana dia ny rano-tsirama zany. Toizantsika ny ezaka ary zany dia tsy maintsy jereny fitinam-panjakana hatranatrany ny fitantanana zany. Eran'ny Madagasikara anatin'izany koa ny tampo-tanàna ny Antananarivo renivohitra. Be dia be ny ezaka ataontsika amin'ny seperina maro izay mbola iverenantsika raha tiatsika ny amelabelarana azy ireny. Fa ny tiako ambara amintsika fotsiny dia amin'izao fotoana zao efa mamolavola atsika ny mahakasika ny drafim-pirenena maro lafy izay ametrahantsika ny valiny mahakasika ny fahamena na ny plan multisectoriel d'urgence. Zany plan multisectoriel d'urgence zany dia zavatra anankiroa ao anatiny. Misy ny lafiny sosialy, misy ny lafiny ara-toekarena. Raha omenareo fitenenana za rehefa avy eo azoko omenantsika ny ambakovangony mahakasika an'izany. Fa ny tiako ambara fotsiny dia miezaka atsika mametraka ny rafitra, miezaka atsika mametraka ny drafitra, mametraka ihany koa ny asa vavanasa maro mba ahafahantsika manatanteraka ny politika ankapobeny fanjakana izay efa nentina tetra aminareo tamin'ny tandasa. Izany tompoko lahy sy tompoko vavy no teny fampidirana avy aminay eo anivon'ny gouvernemanta. Fa tsy azo ivalam-parana mony fotoana fa mbola iverenana araka izay sitraka reo teboka reo sy izay teboka hafa izay tianareo sogadinina zany mandritra an'izao fiainantsika zao. Mankasitraka tompoko lahy misaotra tompoko vavy. Misaotra manokana izay tompoko, misaotra anao andreva tompo premier ministre nanao an'izay savaranonany tokoa satria dia mijerenao daholo ny lafiny rehetrarehetra eo amin'ny fitantanana ny fiainam-pirenena ma lehiben'ny gouvernement anao nefa voalazanao ihany koa fa betsaka ihany koa ny zavatra mety mampangetaheta indrindra fa ny zava-misy izay iainana amin'izao fotoana izao dia napetrakatsika araka ny fandaminana amin'ny ireo fomba ifanankarozantsika hevitra eto izay ohatrehan'ny be sy ny maro koa makasitraka makatelina tompoko izay mety aminao satria hiditra amin'ilay tapany faharoa itsika na ianao eo ihany na ianao anakaiky anyreto ministra miaraka aminao amin'ny lafiny izay fanontaniana izay makasitraka makatela anao tompoko. Korakory? Merci. Nambaran'ny Premier ministre Tsai Christian dia miena ny teti-bola mpanjakana raha ny tanjony. Dia mbola misaotra sy mankasitraka an'izay famelabelarana natao amin'ny Premier ministre. Hiditra amin'ny lafiny faharoa isika izay hitantsika tsara fa natao mihitsy namezana an'ilay arak'izay tokony ho tratra ny fotoana mba ahafahantsika manam-potoana bebe kokoa amin'ireo fanontaniana izay efa voalazako teo mba ampirindra azy bebe kokoa nefa dia isika ny mandinika azy tsirairay avy amin'izay tokony hametrahantsika azy dia mamerina satria mbola misy namantsika voatonga fa zaraintsika telo na efatra ny fandarana zany eo an'ilay fanontaniana momba ny sosialy
tafiditra ao zany ny santé, ny éducation, ny population sy ny hafa. Ao ny ministra, efa eo ny premier ministre, zay mitarika an'izy ireo. Lafiny ara-ekonomia dia aloha be, satria ao reo manana amin'ny secteur réel moa izy ny fitenenana, sy indrindrindrindra voalazany Andriamatoa premier ministre teo amin'ity relance économique amin'ny ara-iainantsika, amin'ity zava-doza, ny aretina izay misy eto amin'ny firenena, tsy ny aretina Covid-19 fotsiny fa rahantsika mahita fa betsaka ihany koa ny manahirana amin'ny lafiny ara-pahasalamana. Dia ny fahatelo dia ao amin'ilay resaka gouvernance, rehefa natsidiky ny premier ministre teo ihany zany eo amin'ny fitantanana mangarahara ny état de droit sy ny rehetrarehetra, voalazany teo ny resaka fitsarana, ny resaka fitandrona amin'ny filaminana, ny fanajana an'ireo rafitra izay misy eto amin'ny firenena. Zay zany le eritreretintsika amin'ny gouvernance, tsy lozan'izay divers. Dia ny farany dia mamerina fa amin'ilay fangatahantsika le huis clos angatahana ny famoram-pony reto avantsika maro manatrika atsika ankehitriny ny isin'izay rehefa farany mba ahafahana mandinika zavatra vitsivitsy fa tsy tsotsotra akory eto amin'ny firenena. Alohan'ny metrany fantahina Andriamatoa premier ministre dia fanamariana fotsiny fa dia mbola tsy manana ny loi de finance initiale 2020 izahay eto amin'ny tandrimeran-dolona, satria be da be ny référence mety ny resahanao hoe 10 000 milliards le budget midiny ohatr'izao ary ny priorisation efa nangataka efa elaela ihany zay tompoko satria nyraisina par voie d'ordonnance moa izy dia tsy manana ny mihitsy zay mba hahafahanay zany miady hevitra hoe aiza ho aiza ny fanitanterana zany. Tsy haritra fotsiny zay mba ireo cadrena ny zavatra zay atao, satria mety hitaitry nareo hoe zavatra fa voasoratra ane zany fa tsy manana an'le voasoratra tokoa zay tompoko. Makasitraka makatelina dia isika zany mba miezaka, satria vitsivitsy maromaro eo antsika ireo any amin'ny 5-telopolo mahery na mihoatra an'izay ngamba no tonga eto isika 700, dia mba miezaka zany tsika mba tsy hamerimerina le fanontahina zay efa petraky ny namana arak'izay mba azo atao tompoko, fiangaviana no atao dia mba anaja ny fotoana, satria betsaka koa ny namantsika mba mety manana fanontaniana toatsika dia anjaratsika rehetrarehetra no an'izany. Miangavy ihany koa zay mba ho mahitsitsy toy izany ihany koa zany mivaly teny fa tsy isahodinkodina be loatra. Fiangaviana moa zany tompoko amin'ny fandaminana fa dia malalaka ao anatin'ny fanajana sy ny fandaminana ny zavatra zay atao. Sokanao atsika lola tompo ny fitenenana, fifanakaloza-kevitra ity tsy hisy voty akory rehefa aveo, fa dia fifanakaloza-kevitra malalaka anatin'izay fifanajana zay tompoko no ataotsika dia ho samin'ny hotahin'Andriamanitra tsika. Sokatra zany ny fitenenantsika tompoko, asa raha sitraka ao Andriamatoa premier ministre zay ngamba fandaminana any raisina 5 enina eo na mihoatra kelina zay arakaraka, dia mba mangataka valy amin'ny tena vaninareo dia mandeha indray zany fa tsy le hoe safy be mahatsina ray manontolo, dia sairekiranay andro rehefa aveo mijery hoe aiza le izy. Izay moa dia ezaka zay, tsy hoe mametraka fanontaniana zay dia lasa mivoaka akory, fa ezaka zay andro ny valy teny avy any aminareo tompoko. Ameantsika ny zokiolona président Rakotomanana honoré tompoko ny fitenena. Faly miarabanao ary ombakimana ny araba-fatonao miasika ny isika rehetra mpiara-miasa atao amin'ny antemeran-dolona. Dia ombakimana koa ny fiarabanao an'Andriamatoa premier ministre, fiarabana manokana sy mpikambana amin'ny gouvernemanta ary reo mpiara-miasa aminy teknisianina izay maro dia maro tokoa toka eto amintsika amin'izao fotoan'izao ary voninahitra ho antsika eto amin'ny antemeran-dolona zany. Dia Andriamatoa premier ministre, ny fanontaniana tiako apetraka zany hoe ity zany tena mahafoka betsaka, mety azo andrasana zoma ihany angamba le izy satria mikasika amin'ny fahasalamam-bahoaka moa zany efa ny be dia be le fanontaniana apetraka amiko amin'ny olona fantatra sy amin'ny olona fantatra mahafantatra ny teny zany amin'ity momba ny Covid-19 ty sy ny fitandremana.
satria mikasika indrindra le fisotroana ny na fampiasana le CVO. Io zany de hoe voalohany indrindra aloha de hoe voalaza fa hoe ny olona voany diabeta na ohatra misy tosidra dia tokony isotrony kasika io zany. De ao koa zany a ny hoe fasana koa fa hoe reo zany de hoe ny voalaza mihitsy aza moa zany fa hoe misy diabeta zany a sy voalaza koa ny hoe ny amamboana zokotra ohatran'izany de hoe mendanana tsy asa kanefa ny voalohany indrindra aloha zany a amin'ny mikasika zany hoe araky ny eritreritro zany mikasika le hoe diabeta sy ny tosidra dia angamba ataoko fa hoe miakina ambe dokotera mpitsabo azy zany hoe misy médecin de famille dodony masy matetika siky zany de io zany raha zany hoe navoany diabeta izy ianao navoany tosidra le tension izy ianao a de mahazo a mikasika tikatra mombany CVO ty any satria io masy manome hery anoerana tikatra ataontsika hoe retamatozy ty zany ka ohatra zao takany amin'ny fianakaviana zany aminay zany a de maro no misy hoe vony diabeta zany misy mandaranaka ary misy koa ny tosidra sady mihinana le fanafody ataontsika médecine conventionnelle no mihinana le tabavy zany fa de tsy maninona mihitsy izy zany angamba io ozy a arakaraky le dokotera mpisabo azy matetiky zany a ny hoe mahazo mihinana tsy mahazo mihinana na misotro a lay ataontsika hoe CVO. Io zany anankiray zany de mikasika momba le hoe ny zokiola de marefo de zany anatin'le marefo zany de hoe move zany miasa ve ny zokiola marefo satria ny lolona koa hoe voalaza masy taboloha fa hoe rehefa mihoatra ny 70 taona mihoatra ny ena indray izy hoe ny 5 taona misy maromaro makamba nefa misy mihoatra ny 5 taona atao amin'ny olona kanefa mazoto miasa daholo le olona ary tsy manao isy ataontsika hoe tsy hiasa ny olona hatramin'izao fa mazoto miasa daholo atao amin'ny olona zany a ka hoe ahoana moa zany tyle hoe marefo tikatra fa takanay zao de hoe arakaraky ny tsy iasana vao mainky mampalemy zany ary antitra aingana zany fa arakaraky ny iasana kosa atia mampiasa ny saina de am'izay fotoana zay ko mety mampatezany teny zany zay ngamba vo antakatana fanazavana andre matompony misitra sy reo teknisianina indrindra ministre ny fahasalamana zany soreo tompo saotra ny président honoré tsika tompoko i sénateur Luther de sénateur Bertin de mepita makato amin'ny ilantsika rehefa avy eo 10 minutes zany raha isika de rehefa avy eo mitohy fa soreo tompoko sénateur Luther menanao fitenina tompoko. Miarabanao sy ny somary sarosarotro baka izy tika raha fa magnano kasibosy nefa micro tsy ambanimbany kely mialatsiny tompo saotra andriamato filoha nagnome fitenenina ary miarabanao sy ny bro maharitra miaraba koa andriamatoa premier ministre sy ireo membre ny gouvernement rehetra ary ny teknisianina tonga eto arabaina toraka izany koa tsika olona rehetra dokotera ny tegna ka somary ivalampatra kely mamela andriamato filoha raha iresaka mba tianao fantatra manoloana any valinaretina covid-19 amin'ny reto tompona ndraiky fanjakana ambony reto tompoko de raha mahita fa mahenika an'izao tontolo zao araka teny andriamato premier ministre teo ity valinaretina ty samby nanao izay azo natao ny firenena rehetra mba hisorohana mba hiadina handresena an'izay valinaretina zay koa anisan'izany atsika eto Madagasikara izay isoragna ny filoham-pirenena isoragna ny tompon'andraikitra rehetra izay efa samby nanao mba ahitantsika ny tokony atongavana ampienana na ialana amin'izany zavatra zany fa kosa na izany na tsy zany misy zavatra anankiroa somary mba tianay angatahana fanazavana tompoko. Ny voalohany mikasika an'ilay 3e protocole izay vao noresahiny andriamatoa ajaina filoham-pirenena tamin'ny alahady teo iny mazava ny firazany tamin'igny fa hiditra amin'ny 3e protocole atsika eto Madagasikara dia nitsindrona no ampiasaina amin'izany zavatra zany. Teo alohaloha moa dia efa niteny koa andriamatoa filoha fa misy fanafody anankiroa nampiasaina tao anatin'ny CVO izay mbola
tsy ny sokafana ho an'olona hatreto. Ka io protocole io fanontaniana voalohany, iny fanafody anankiroa izay voalaza tery amin'ny famoahana ny deuxième protocole ny CVOV no andeha ampiasaintsika sa fanafody hafa mihitsy. Tsy inona mahatonga izay manontany an'izany fa amin'ny lalam-panorenina antsika dia mazava andalana fahatelo dia mazava fa hoe tsy tokony anaovana andrina ara-pahasalamana ny ain'olombelona raha tsy mahazo fankatoavana avy amin'ny tenany manokana. Izay zany no mahatonga miahiahy hoe sao dia le fanafody anankiroa izay mbola tsy navoaka izay andeha ataontsika ty, ka sao dia mbola tsy vita le andrina izay tokony atao amin'ny zavatra izay. Fanontaniana mahino tompoko angatana valina raha ohatra ka misy ny afaka mba hanampy anay hangala ny tebitebin-tsaina manoloana zany zavatra zany. Ny fanontaniana faharoa dia mikasika ny politika ankapobeny izay hoentiny fitondram-panjakana hiadina amin'ny te valina retina ity. Lasaiko anankiroa izy, ny voalohany ny paikady ekena ary hita maso hitam-poko hitam-pirenena fa tena manao izay azonao atao tokoa ny fitondram-panjakana na ny ao amin'ny centre de commandement opérationnel izany na ny amin'ny ambaratonga ministera isan-tokony amin'ny ity ady iarantsika manao ity. Fa izay kosa mahita fa tokony ho isy zavatra ampina amin'izay zavatra izay. Sosikevitra no atolotray. Raha vao malomaly nisy vatan-dehilahy maromaro nalefa antsika avy taty amin'ny fitondrana foibe nakany Tamatavy. Mipetraka ny fanontaniana ny olona izay miantso ny tenanay hoe estima ady hitanam-basy fanontaniana iny fa tsy dia ilana valiny kosa satria tsy ihany zany zavatra zany. Fa kosa ny tena hitanay ary eritreretinay fa tokony ho ampina amin'ilay izy dia ny fanaovana fitiliana fahobe satria andeha hitily, andeha hijery ny olona misy ny aretina ny tokony ho eritreretinay fa ho vaindondra raha mba hahafahantsika mitazona izay olona marary mba tsy andeha intsony fa raha tsy zay izy mety ho sarosarotra ihany ny fanatanterahana an'izay zavatra izay. Izay hevitra izay dia mitohy tanteraka amin'ny tenin'ny Andriamatofiloha tamin'ny asabotsy faran'ny volana Mars. Raha nanoteny izy tamin'izay nanao hoe ndao ary ataontsika par zonage ny fiadiana amin'ny aretina. Tena raikitra tao amponinay ary hitanay fa tena mety tokoa izay zavatra izay raha izay tokoa ny nataontsika. Fa kosa misy zavatra niova teny an-dalana tsy fantatra moa inona ny antony fa fanapahan-kevitra iny mety misy ny antony nandresina izay fanapahan-kevitra izay. Ny faharoa mbola amin'izay politika ankapobeny izay dia mikasiky ny fitantanana sy ny fangarahana eo amin'ny ady iombonana. Ady iombonantsika rehetra tsy tompoko lahy sy tompoko vavy ka tokony hiaraka ifanometanana ary hiaraka andray ny anjara birikiny tsirairay avy. Fa kosa misy indrokely somary mampanontany tena rehefa tonga any amin'ny faritra, mety tsy ho any amin'ny faritra sava satria izay avy andro Voaimara, mety tsy ho any rery zany fa mety misy toeran-kafa, dia hita fa misy namana izay tsy tia tafiditra loatra amin'io ady iombonana io. Ka manontany tena hoe zay ve ny tena tokony ho izy sa tokony hiara-misalaha ny rehetra hiaraka amin'ny salaha ny rehetrarehetra mba hanatanteraka ny anjara birikiny hoentintsika miady amin'ity valina retina ity. Izay sy izay Andriamatofiloha ny tena avy aty aminay ka misaotra ny sénateur Toto-Benazara Jean Luther isika tompoko dia metsika ny sénateur Bertin Randriamiaingo ny fitenenana tompoko. Betsaka Andriamatofiloha misy betsaka ihany koa ary miaraba ny gouvernement izay taritin'Andriamatofi Premier ministre
misaotratsika sénateur namana rehetra agnaty anaty efitrano ty misaotra andreo vahiny zay manakaja ihany koa raha misy mbora hoe adino sanaty voaloha teny dia mampatsiahy kely fotiny aloha ny tenako hoe ohatrany hoe sasy teny nanomboako anazy hoe tsika dia ao anatin'ny tany républicaine dia zay tany républicaine zay zany a mitara fatsika ny hoe inona marina moa ny zavatra misy tamin'ny firenena zavatra misy tamin'ny firenena moa zany dia misy ny rafitra misy a zay voafihan'ny constitution dia misy ny présidence gouvernement sénat ny assemblée nationale ny CFM sy ny rehetrarehetra zany fatatsika daholo zany noho izay zavatra zay zany dia entiko hitaritana ny saintsika hoe samy tompona andraikitra daholo isika satria ray aman-dren'ireo vaoaka malagasy ireo tsika amin'ny fampandrosoana sy ny fitiavan-tanindrazana noho izay zavatra zay zany dia tokony hijery lavitra isika satria raha ny tenin'ny andriamatoa premier ministre teo dia efa mazava be ny teniny izy efa niaika ary nanome teniny sy nanome ino ty izy afandavatena hoe miasa mafy ny gouvernement ny fiasan'ny gouvernement mazava be fa tsy maintsy misy ny any ambony a manome an'izay baiko zay dia ohatra zay ny tanatotra mety misy ohatra efa niresaka manokana izy mikasika ny fandriampahalemana voalohany indrindra ny fandriampahalemana zany a dia efa niraisiny tanana hoe mijereny manokana mihitsy io a miaraka amin'ny fahasalamana mazava zany ny ezaka zay nataon'ny gouvernement zay isorana manokana ho anareo tompona ndraiky sisa-tsokajiny ary ny zavatra zay misy moa dia hoe raha fandriampahalemana ny jerena dia tsy ho afa-po mihitsy sika satria Madagasikara dia lehibe fa ny zavatra misy a sy angatahana fotsiny dia hoe ny fampitaovana sy ny fampitomboana an'ireny ataoko hoe ohatra le fampitaovana hoe io resaka moto io zany tena ilaina zany io moto io a rehefa dinena amin'ireny faritra any amin'ny distrika maro samihafa ireny satria tsy ampy zany ireny fitaovana ireny a na dia misy ary nataoko hoe élément zay zany ohatra anankiray dia ny fitaovana serasera ihany koa noho izay zavatra zay zany a dia endrika anankiray zany hoe hitohizan'ny fiaramiasa sy ny fifanohizam-pahefana hatramin'izay ka hatramin'izao etran-daniny zany maro ny zavatra vita ozy izy andriamatoa premier ministre marina tokoa zany ny teny santionan-javatra izy na ho an'ny tanora na ho an'ny hôpitaly a sy ny sosialy maro be teo ka zay zavatra zay zany a no teneniko hoe na izy sika ray aman-dreny eto amin'ny firenena dia tokony andray sy atsapa fa hoe tokony andraikitra daholo isika araka ny teko teo am-piandroany koa tsy tokony isalovana amin'ny asan'ny hafa fa fanomezantana sy ny mifankahery ny tokony ataontsika raisiko ohatra zany ato amin'ny institution zay misy anay sénat zany isika zao eto président miaratsina miteny manokana ny sénat telo amby enimpolo tsika nisan'ny sénateur fa tena tsy mitovy ny hevitra ato noho izay zavatra zay le teneniko hoe andeotsika hifankahery a hifanometanana iray foa mba hampandrosan'ny firenena ka isin'ny fitiavan-tanindrazana mazava sy madio satria isika raha vao manao valalakarina dia tsy mety zany dia zay no ataoko hoe ezaka sy dingana sy karazana hoe sosokevitra atao zany aloha entina hijerena manaraka ny lafiny manaraka moa mbola misy moa zany le huis clos rehefa avy eo a sy ny hoe fionana amin'ny reo ministre sasasasany ao aoriana dia mino arakarak'izay ngamba no ametrahana-n'izy fa raha miteny manokana fotsiny zay raha lafiny manokana zany dirako kely ny fampianarana sy ny fandriampahalemana efa voalazako teo fampianarana dia atsapa sita fa ohatra ny hoe table banc eny amin'ireny district ireny zany a dia hita mihitsy fa tena tsy ampy ny table banc satria mitaraina mihitsy ny any amin'ny Cisco zany a manerana ny district raha tsy teny fotsiny eto Antananarivo tsy any amin'ny faritra ambanin'ny ravinkazo zany moa zany zay lavitra indrina dia mampalahelo fa zay ny zavatra misy moa ka tokony tsy momena antsika miteny an'izany etran-daniny zany dia efa voalazako teo ny fahasalamana lasa mivelobena kely izy fa io zany a reny hôpitaly zay mitsangana ireny na iza nanao ireny noho ny continuité de l'état dia tokony amafisina sy ataony fampitaovana an'izy ireny mba hahafahan'ny vaoaka malagasy misitsaka an'izy ireny satria zara ry moa misy ny efa fotodrafitrasa efa mitsangana fa ahoana moa tsy ahafahana manao zay ampitaovana an'ireny ny hôpitaly zany ny tiako tenenina ka ho mangataka sy manao antsoavy zany a ho an'ny ministry ny fahasalamana mba ho jerena akaiky ireny a atao zay anajariana n'ireny hôpitaly zay efa mijoro ireny fa tsy ataontsika hoe vita le izy dia fotodrafitrasa fotsiny fa ny fitaovana tsy ampy misaotra indrindra tompoko zay amin'ny ankapobeny misaotra ny sénateur Randria Miaingo Bertin tsika tompoko ay sénateur Luc nangataka satroka dia mitoy rehefa aveo fanontaniana hoe eny tompoko président nangataka satroka azafady andriamatoa filoha andriamatoa premier ministre sy nareo membre gouvernement ray minitra fotsiny manao azo lava monsieur le premier ministre monsieur le secrétaire d'état de la gendarmerie
omaly hariva malaso misy 300 nanafaka an'igny farisiny Androy igny niditsy amin'ny farisiny Anosy amin'ny district-ny Amboasary amin'ny commune-ny Ifotaky agnombo 200 mahery igny lasa omaly nanomboka tamin'ny 7 sy ampy gny eleman'igny gendarmerie ny malaso nefa 300 lahy ka mangataka tompoko mba ho hamafisina mba hampiagny gendarme amin'igny agny satria sy hahavaly anazy mihitsy ireo koa mana fitaovam-piadia mahery vaika mihosana asika gendarme voamaly hariva tompoko manomboka taty amienina ty tsy haiko hatramin'ny 7 amin'ny 10 aly hatramin'ny lance-roquette fa nandeha hatramin'ny maly tsy haiko firigny maty zay na firy manao akory ny fandehany fa zay aloha mitatitra azoko maly ka zay anaovako satroko monsieur le président satria aimbahoaka gny ataoko hoe oarovana am'izany sotra tompo sotra tompoko fantahina sy anina moa ny anao zany fa tsy fadena hoe satroka loatra fa dia raisina satria eo tokoa ny tompona andraikitra am'izany sénateur Rémy dia rehefa aveo mivadika ao amin'ny sénateur Talata dia ametintsika ny zareo mifantahina dia groupe faharoa am'izay rehefa aveo ary falavaina amin'izay fiarabana zay ny fitenena favetrany tonga dia roso amin'ny fametahana fanontaniana Andriamatofilo mahakasika ny toe-draharaha misy ao amin'ny renivohitry Tomasina amin'ity valanaretina zay arahasika mahita fa mandripaka ny firenena eran'izao tontolo zao ity voalaza tao ao fa avy tao Toamasina no nahatonga ny valanaretina eto Madagasikara ary mahatonga le aretiny hianaka eran'ity nositsika ity ny zava-misy Andriamatofilo dia ny filazana an'izay toe-draharaha zay miteraka fanilifiliana eto amintsika anome ohatra raha fantatry ny olona fa olona avy any Tomasiny ianao efa miteny ny olona misaky sahany ianao dikan'izany na mbola tsy tratra n'ilay valanaretiny ianao dia efa ilikilika ny olona ko dia izay mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba anitsiana an'izay fomba fiteny zay satria lolo Madagasikara voafidy tao amin'ny province ny Toamasina ny tenanay dia everinay fa tsy mety kosa ny filazana an'izay zavatra zay Andriamatofilo samy tompona ndraikitra isika mianakavy na ny fitondram-panjakana zany na ny vahoaka ny Toamasina noho izany tsy tokony hisy fifanomezan-tsiny ary tsy tokony hisy ihany koa faniliana andraikitra ko dia mangataka izay mba anitsiana an'izay fomba fiteny izay ny vahaolana atolotray dia zao atao betsaka hitohana ara-sakafo omena ny vahoaka malagasy fa raha ampy sakafo ny vahoaka malagasy dia tsy mivoaka trano ireo matoa ny vahoaka ny Tomasina mivoaka dia andeha iremby izay inona moa lay miremby andeha hitady hanina harapaka hitady sakafo hohanina fa sanatiavana tsy atao hoe maditra ny vahoaka ny Tomasina ko dia andefasana an'ireny bataillon na andeha tafika maro miaraka amin'ireny blindé ireny efa miresaka tafika ihany Andriamatofilo miangavy ny fitondram-panjakana izahay avy eo amin'ny faritany Tomasina mba hanara-maso tsara ny mission nampanaovina an'ireny tafika ireny satria efa manomboka misy amin'izao fotoana izao ny mpanararotana fa efana ao Toamasina ao raha tsy teny fotsiny
manaova recoupement ianareo tao amin'ny fokotany morafeno afako maly be dia be ny herisetra ataon'ireo andian-tafika ireo amin'ny vahoaka tsy manatiny mpivarotra terena tsy maintsy anome vola everina fa tsy mety zavatra ohatran'izany ko dia mangataka izahay mba anaramafy tsara ny andraikitra nankinina amin'ireny andian-tafika reny farany mba te hafantatra izahay ny makasika ny antony nanamborana an'ilay doyen de la faculté de médecine Andriamatoa Stefana satria be dia be loatra ny resaka mifamafa momba azy io ko dia adidinay amin'ny maha loholona anay mba te hafantatra ny tena zava-misy marina mba isiany mangarahara Andriamatoa Filoha zay teboka telo zay tompoko avy aty aminay mankasitraka misaotra ny sénateur Rafidy Arson Jean Rémy Gabriel ntsika tompoko ametintsika ny sénateur Ratata Georges ny fitenenana dia atolotritsika ny premier ministre sy membre gouvernement rehefa avy eo dia mandeha indray ny deuxième vague raha sitratsika tompoko anao sénateur Ratata Georges ny fitenenana sitraka Andriamatoa Filoha nanome ny fitenenana mba namanana ny fiarabana zay efa natolotry ny namana teo ngamba tsy dia hoalavany amin'izay ngamba ny resaka fa ty resaka ara-pahasalamana ty moa no mba atoerana eto amin'ny firenena misy atsika amin'izao fotoana izao ka rariny dia rariny raha ohatra ka lava amin'izay zany ny resaka ny voalohany amin'izay zany zay moa avy any amin'ny faritra Otomatsiatra ary anisan'ny faritra zay nahitana ty trangana retiny ity na dia samy niatrika an'izay za dia nisy araky ny fahitany be sy ny maro azy dia nisy faiza miasa tao amin'ny faritra Otomatsiatra zany dia sorona manokana moa ny gouverneur anay zay anisan'ny tombony goavam-betany ny fahaizana mizara andraikitra zany amin'ireo tompona andraikitra isa-tompony amin'ny fanatanterahana ny didy samihafa ary dia samy nandresy lahatra ny vahoaka sy ny mpiaramonina ary dia nahitana vokatra moa zay zavatra zay ary mba tiana ihany koa ny mizaran'izay ho ny hafa zay fahaizana misy nizara andraikitra fa raha mbola bodoin'olona anankiray sy ny olona vitsivitsy ihany ny ady amin'ity aretiny ity dia tsy ahita vokatra tsika ka dia isorana manokana ny gouverneur ny faritra Otomatsiatra sy ny mpiara-miasa aminazy mbola ao anatin'izay tontolony fahasalamana zay tompo dia nisany nahazo vaovao zay teny amin'ny fonjana tany mora zay alolazaina fa anisan'ny manany tany any amin'ny fonjana tany mora zany ty valana retina ty satria manana fianakaviana zay voatazona egny ka tamin'ny 24 avril zany nisy lehilahy anankiray zany zay tafiditra tao amin'ny fonja io ny atiny moa zany dia tsy fantatra fa rehefa taty aoriana zany ny ohatrany nahitana soritra retina le rangaha fa tamin'ny 29 mai teo zany constaté zany fa nahitana an'le valana retina le rangaha nefa izy efa tafiditra tao anatin'ny fonjana tany mora ka nisy olona eo amin'ny 200 eo zany confiné niaraka tamin'le rangaha io ka irahantsika mahita ny zavatra misy agnatin'ny fonja ho an'izay mbola tsatagny zany mahita ny sariny olona ao fa tena ho sarotra dia ho sarotra tokoa zany fanajana ny 2 metatra zany raha ao amin'ny fonja ka mangataka Andriamatoa premier ministre dia ny mbola tsy mianaka be ao anatin'ny fonja re tompoko ty valana retina ty raha mba misy azo le ferina tompoko ny fampidirana olona agnatin'ny fonja mandritra nyty zava-doza ty dia anjarany teknisiana ao amin'ny fisarana ny mahita hoe ity mba zavatra mba azo le ferina ity kosa tsy azo le ferina dia mba isina tolérance tompoko ny fampidirana olona agnaponja tahaka an'izay koa ny fitazonana ny olona ao amponja efa nanome baiko moa ny filoham-pirenena tamin'ny heritaona fa ataovy zay mba hampisasahana ny olona agnatin'ny fonja mba tsy dia hampisarza be dia be ao anatin'ny fonja ka am'izao ady amin'ity valana retina ty zao tompoko dia mba mangavo zay mba hijerena akaiky ny olona agnatin'ny fonja zay mba tsy dia manana sarza firy re tompoko mba mangataka zay ny desarzena anazy raha sanatriny zany io fagnajana ny 1 milimetra ngamba no agnatin'ny fonja agny fa tsy mba misy 2 metatra zany
karaha ny zava-misy agny re tompoko zany no sagnatria ho tafiny ty aretiny ty dia mba iarahantsika mahita ny zava-doza miandry atsika ka dia mba mangataka re tompoko ny fanamevanana ny fonja rehetra zany zay mba hitatsika hoe tsy dia tena misy sarza firy ny olona zay migadra dia tokony mba hoe sorona ny magnaraka an'izay a zay moa dia avy any amin'ny distrikana Ambalavao ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia fananganana hôpitaly zay manara-penitra tsy ratsy akory zany ary tsy hita zay maharatsy an'izany fa kosa ny zavatra mpangatanay a alohan'ny ananganana an'ireny hôpitaly manara-penitra reny mbola be dia be zany hôpitaly zay tena mbola tsy ary fomba na ny efitrano zany na ny dokotera zany dia hita hoe mbola tena tsy mbola vitsy dia vitsy raha takanay manokana Ambalavao zany zao a ny hôpitaly lehibe zay misy toeram-pandidina ny latsaka solombavam-bahoaka moa ny dokotera lehibe mpandidinay tao dia mbola tsy nivoaka ny resultany ny fifidianana dia efa nafindra toerana izy fa angamba moa tsy fantatra zay fandraisan'izany amin'ny resaka politika fa dia nafindra toerana le rangahy io mandraky tiany androany zany tsy solony le olona raha misy olona zany mila fandidina zany eo Ambalavao dia voatery hoentina ny fianaratsoa nefa ny lalana irahantsika mahita eo amin'ny 80 kilometra eo ao zany ny elanelany Ambalavao sy fianaratsoany misy toeram-pandidina dia besaka tompoko ny olo maty an-dalana ka noho izany dia mba mangataka ngay ny anoloana ny dokotera io zany raha ohatra ka fa tsy afaka miverina antsony izy a mba isina dokotera mpandidy ao amin'io toerana io mbola mahakasika ihany an'izay resaka ara sosialy zay eo amin'ny resaka na fampianarana amin'ny distrika misy anay no anisan'ny mbola manana mpampianatra zay atoan'ny ray aman-dreny be dia be mbola misy 200 zany anay ny mpampianatra FRAM zay mbola tsy voaray mpiasa mpanjakana ka ao anatin'izay zany a tamin'ny 2018-2019 a 70 ihany mba voaray tany amin'ny Sisco misy anay ka dia mba mangataka re tompoko sady mba tafiditra amin'ny fanamevanana ny ty dia amin'ity fiboana ty sy ny ady amin'ty valana retina ty re tompoko mba ho jerena akaiky an'izay ao mbola anatin'izay ihany koa manodidina ny tontolon'ny fandriampahalemana lazain'Andriamatoa premier ministre tao fa nisan'ny toerana tena navaivay sy nafanafana tokoa ny faritra Otomatsiatra raha resaka fandriampahalemana ary tao no nisan'ny mino afa tsy tagna Otomatsiatra rery fa eran'ny Madagasikara matony namana zany teo mbola nanao antsoavo noho ny fampifisian'izay fitaovam-piadiana zay be dia be zany fitaovam-piadiana mahery-vaika amin'ny paritaka fa nahona moa ny tagna amin'ny Otomatsiatra zany a no namerina zany a ny olon-dratsy tamin'izay fotoana zay zay nitazona tsy olon-dratsy moa zany izy fa nitazona andreo fitaovam-piadiana zay sy nahazahoana lalana ary amanjatony azy eo fitaovam-piadiana reo isaorana ny taty amin'ny foibe zany nandefan'ireo tafikareo tany a nanaitra napahafantatra ny olona hoe tsy fotoana ntsony zany zao a ny fampiasana an'izay herisetra zay a amin'ny fangalarana ny fananany sasany rehefa tao anatin'izay zany a ny be ny tanàna sy ny fiarahamonina no anisany nanaiky fa tsy fotoana ntsony zany zao ary hain'ireo be ny tanàna reo a ny fandray tamin'ireo olona zay nitazona andreo fitaovam-piadiana zay tsy nahazahoana lalan'ireo a ka nahatonga azy ireo a namerina zany fitaovam-piadiana zany ary nahazo atoko izy fa tsy ahisy arakaraka ho azy a ny famerenana an'izay fitaovam-piadiana zay eto re tompoko ngay zany dia mba mangataka ny zay mba mety ho mari-pakasitrahany sy fankatoavana andreo olona reo a amin'izay fahaizany miasa zay satria zay moako raha matetika tsy dia hita loatra eto amintsika zay olona mba manao ezaka dia hoany ianareo efa milamina ny anareo efa milamina fa agny amin'ny tsy milamina aloha ny edivana ka motive eo re tompoko zany ny olona zay mba fananao a ny ezaka matoa tonga amin'izany fandriampahalemana zany tsy tongatonga ho azy ny reny fa misy ezaka be dia be nataon'ireo olona reo a nahatonga an'izany famerenana an'izany fitaovam-piadiana zany tsy matory ihany tsy matory alina ny commandant compagnie ny gendarmerie pirenena ho fianaratsoa taka an'izay koa ny lehibe ny miaramila lehibe ny commissariat tao anatin'ny OMC zay tarehin'ny gouverneur anisan'ny nandrindra mafy an'izany fandriampahalemana zany niaraka amin'ireo be ny tanàna reo ka dia mba miangavy re tompoko zany amin'ny fagnatanterahana an'izay zavatra zay mba hampisy motivation misimisy kokoa ho an'ireo olona reo a ary mitodika manokana moa zany amin'ny distrika zay misy anay agny Ambalavao agny a nandalo tagny ny filoha-pirenena tamin'ny heritaona zay nisan'ny nanamafy izy
ny fijerena manokana ny tompony gendarmerie sy ny tompony polisy pirenena ao Ambalavao. Zay efa mba ela zareo mba nangataka na fitaovana andriamatoa ministry ny filaminana ao anivon'ny gendarmerie pirenena mba fa nangataka ihany zareo amin'ny gendarmerie eo satria efa tomobila tena drokadroka no ampiasainy nefa hatrany amin'ny 4 kilometra ny asa zay endriketany zareo ny kompanina eo tsy manana fitaovana na tomobila zany machine efa maty raha mikapoka agna o mipetaka ry ka mba miangavy re tompoka am'izao andro ny fanaraha-penitra zao mba omeo automobile ny gendarmerie ihany mba omeo automobile ny police na ao ary mba meo ihany koa ny machine raha be zany hitanay misy fagnomezana be dia be agnaminareo agny mikasika ny ordinateur mba omeo zareo satria sahiragna amin'ny fanatanterahana ny asany. Ny Brown gendarmerie pirenena dia efa nilazay nandefa iraka tagny filoha-pirenena am'le famefena ny toerana io satria tena miariary be loatra nefa fitaovam-piadina ao. Efa nilazaina tamin'izay fotoan'izay ny famefena ny tompony gendarmerie pirenena ao Ambalavao tahaka an'izay koa ny fanatsarana ny tranony polisy pirenena eo Ambalavao dia mba agnatanay satria efa nakatoavy ny filoha-pirenena tamin'ny fandalovany tagny dia zavazay efa nandefasany iraka manoka mikasika an'izay fitaovana zay. Ny farana dia mikasika ny fiatrehana ny zava-doly eto firenena mikasika ny resaka fa amin'ny ara-pahasalamana ty saminarana zao daholo ny faritra rehetra rehetra ka ny fanamevanana an'izay zany no efa tena hitodiana sahady satria na hoela na hoaingana dia tsy maintsy horesitsika tya amin'ny fiarahamietana zay misy eto amintsika. Ka eo anivon'ny ministera amin'ny fambolena zay mifandray mivatana amin'ny tontolo ambanivohitra re tompo zany dia mba mangataka zay ny fahimanana sahady ny fagnaparitahana ny masom-boly famevanana ny charge rehetra satria misy projet maromaro anivon'ny ministerany agriculture zay mifandray mivatana amin'ny tantsaha ohatra ny FDA sy ny sisa zay mbola ahitana fandraisana anjara somary mavesabesatra ihany raha ohatra ka misy fangatahana atao ny tantsaha ao anatiny. Misy mbola andraisana anjara 300, misy mbola andraisana anjara 200 ny fietrehana an'izay tetikasa zay ka mba ho fanamevanana nyty vesatry nyty fietrehana nyty fahamena ara-pahasalamana ty re tompo dia mba mangataka zay ny mba tsy hagnasiana charge an'ireo tantsaha reo rany rehefa mangataka fanampiana amin'ireo projet maromaro ao anatin'ny ministera ny agriculture. Dia mbola farany dia farany zany mikasika an'ilay olona zay tao firenentsika maro tompo no le tao amintsika no tratrany aretina arety voa zay voatery mamivoaka ny velany zany nanao transplantation dia tao anatin'izay ny filoha-pirenena dia efa niteny fa anokatra fanaovana dialyse maimaipoana eto Madagasikara ary tafity tato anatiny ny PGE tsika ny fanokafana an'izay ka asa tsy fantatra andriamatoa premier ministre na iza ho aiza ny fanokafana an'izay dialyse maimaipoana zay zany zay efa no amafisy ny filoha-pirenena satria maro dia maro ny avatsika eto Madagasikara tratra ny tiaretiny ny voa ty zany ka voatery mandalo amin'izay sehatry ny fanaovana dialyse zay ny epita moa zany sasany afaka nanao transplantation tagny velany tagna ary dia sendra olana zany zareo am'izao fotoana zao satria ny fanafody zay ampiasain'ireo olona reo dia farana avy agny ivelany na avy agny Frantsa na avy agny Inde amin'ny toerana zay nanaovana an'le transplantation ka am'izao fotoana zao tsisy vola ny fanafody lany dia tena miaina ao ambava ny fahafatesana zany zareo ny anazy mety tsy ny coronavirus no hamono azy fa tsy fisiana fanafody hoanina no mety hamono azy ka dia mba mangataka vahaolana re tompoko mikasika an'izay fanatanterahana an'izay dialyse maimaipoana zay sy ny fijerena vahaolana mikasika ny fanafodin'ireo olona zay manao transplantation avy an'izay zay tompoko mba vidianay dia mankasitrana ny matompona ministra amin'ny fahatongavanareo eto alivo dia teneran daholo mankasitrana ny matompoko saotra tompoko saotra ny sénateur Ratata Georges tsika dia metsika ny premier ministre na zay lazain'ny premier ministre ny olona zay afaka amaly fa tsy hevina ihany fa mbola eo na amin'ireo ministre tsika mandritry nyty tapabolany ity saotra tompoko.
Andriamatoa filohan'ny ateny Merandolona, tompo klasy tompo vavisany lolon'i Madagasikara, Andriamatoa Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta, izika rehetra mpikambana ato amin'ny gouvernemanta. Misaotra tompoko nanome fitenenana amalina ny fanontaniana sasasasany izay mifanandrify amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Ny voalohany indrindra dia mipetraka atao ny fanontaniana mikasika ny fandefasana an'ireo miaramila any Toamasina izay lazaiko fa miaramila ao amin'ny tafika malagasy. Miaramila ao amin'ny tafika malagasy dia azontsika irahana eraky ny faritra rehetra ato anatiny nositsika eto Madagasikara satria tsy tafika vahiny izy natrehan'izany tafika mpananibohatra fa tafika malagasy, zanaka malagasy hiaro ny malagasy. Ka raha nalefa any izy ireo tsy sanatria hanao fiebebona sanatrian'izany fa nalefa indrindra iraka hanamafisana ny fipetra izay niraisin'ny fitondram-panjakana eo amin'ny fijerena ny resaka fioboana zany sy ireo fipetra rehetra iadiantsika amin'ny coronavirus toy ny tsy fahazahoana mandeha amin'ny alina ohatra sy ihany koa fiarovana ny hainy vahoaka amin'ireo mpanao sotasota amin'ny fotoana mety isehon'izany amin'iny faritra iny. Manaraka izany dia tsy nanany boatra tokoa izy ireo fa nalefa ihany koa hanao désinfection, hanao décontamination ny toerana sasany, manampy ny préfet ny Toamasina, manampy ny gouverneur, manampy an'ireo service mpanjakana izay miandraikitra an'izany ao Toamasina satria ilaina dia ilaina tokoa zany. Ary tsy ireo ihany ange satria efa lasany koa ny atao hoe brigade d'intervention spéciale izay misy dokotera, misy infirmier sy mpiasa ny fahasalamana avy eo amin'ny tafika manampy an'ireo mpiara-miasa amin'izy ireo amin'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka, manampy ny amin'ny direction régionale de la santé any Toamasina. Zay zany no mikasika an'iny fa tsy natao akory sanatrian'izany hampitahotra ny vahoaka ny Toamasina fa hiaro ny vahoaka ny Toamasina, hanampy ny vahoaka ny Toamasina miatrika ny fiatretsika ny fiparitany coronavirus amin'iny toeran'iny. Raha mikasika ny androy tao dia eo moa Andriamatoa secrétaire mpanjakana miadidin'ny gendarmerie mbola andray fitenenana fa omaly tamin'ny alina ny questeur ny teny miaram-pirenena ny antso anay omaly alina ary mbola misy tompon'andraikitra amin'iny faritra iny koa ny antso fa misy ny fanafian-dahalo manodidiny Ambovombe fa ny azoko lazaina aminareo dia tafaverina somatsara ny omby zato mahery izay narendreo dalo reo ary miandritsika ny valiny fanaranandreo dalo reo fa tsy misy atahorana tompoko lasy tompo vavy amin'ny ora itenenantsika zao. Manaraka izany dia eo ihany koa ny fangatahana mikasika ny volavolana mikasika ny ino moa zany fakatoafana, fakasitrahana maromaro tokoa an'ireo mera sy ireo tompon'andraikitra manampy amin'ny fitandrona filaminana amin'ny faritry Toamasina iny dia tsara ho fantatritsika zany fa misy tokoa ny volavolana didim-panjakana izay efa napetraka teto amin'ny fitondram-panjakana zany mikasika ny hanomezana maro-boninahitra mifanandrify amin'izany ho an'ireo mpitandro ny filaminana sy ihany koa ho an'ireo olon-tsotra izay mandray andraikitra feno, mandray anjara manampy ny mpitandro ny filaminana eo amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana. Ny teny Andriamatoa sénateur tao mikasika ny any Toamasina ihany fa reo miaramila reo dia mihetraketraka tsy atompoko satria vao tamin'ny alahady tao izahay no nidina tany Toamasina ary reo dia tafika reo vao tamin'ny lahady maraina no tonga tany ka vao tamin'ny latsinainy tao izy reo nanao patrouille voalohany. Ny zava-misy dia ny alakamisy ny latsinainy tamin'ny efatra tany amin'ny fokotany atao Akiriry rehefa nandalo reo mpitandro ny filaminana reo dia nisy nandoro pneu zany tao amin'ireo toeranareo ary dia tonga tany ny mpanampy an'ireo mpitandro ny filaminana koa avy amin'ny FIGN namono an'izany afo amin'izany pneu nidorana tao amin'ny arabe tao Akiriry zany. Mba ilazako zany fa tsy misy mpitandro ny filaminana manao ny tsy mety araky ny voalaza teo amin'io toeran'io satria vao omaly izy ireo nanomboka ny asa tompoko lasy tompoko vavy. Ka noho izany dia mba tsara jerena ihany koa ny loharanom-baovao izay hoentintsika satria lasa
manaratsy endrika andreo zanaka malagasy miasa ao anatin'ny folo anda miasa ao anatin'ny fitandrona filaminana izay manao ny aintso zavatra manampy ny vahoaka ny tomasina fa aoka kosa mba tsy ho siratsiraitsika amin'ny vaovao tsy marina ny mpitandro ny filaminana makasitraka tompoko lahy sotra tompoko vavy sotra ny andreva tominisitra tsika eny tompoko mena ny andrevato sekretera mpanjakana ny fitenena tompoko misotra betsaka andriamato filoha nanome ny fitenenana andriamato filoha ny anteny merandolona andriamato prime ministre isika rehetra tonga manatrika eto na loha olona na ny membre ny gouvernement ny toa de ovaliko ngamba aloha le voalohany mikasika an'le zavatra miseho atao automasina ino moa zany mbola ao anaty fanadiadiana tanteraka na de hoe fa naterina amin'ny tribonaly ary ny raharaha de tsy maintsy misy natao hoe secret de l'enquête tiana ho tenenina fotsiny zany a rehefa misy zany ny zavatra miseho ohatran'ireny zany a na atao hoe accident de circulation aza de tsy maintsy misy a ny fanadiadiana atao mba hampazava ny raharaha rehetra mba ny professeur Ralandson Stéphane zany a dia izy a no tompony andraikitra tao amin'le hôpitaly zay a nisy a ny nahafatesan'ny dokotera Randriamiravonjy Daniel de tsy maintsy natao ao anatin'ny fanadiadiana izy zany fa tsy mety raha tsy niraisina ny fanambarany sa zany te hiteny an'izay foana hoe tsy hoe rehefa atao fanadiadiana anao akory de midika fa olomeloka zay fa mba hampazava ny raharaha nanaovana ny fanadiadiana dia efa eo anatrihan'ny fitsarana moa ny raharaha amin'izao fotoana zao a dia ho hita eo a ny toyany a fa tsy misy tokony ho atahorana fa ny afotsiny tiako tenenina zany a de hoe tsika zany a aloha tsy ho diso fahavalo arak'izay azo atao a fa fahavalo iombonantsika ny coronavirus zao a tokony any daholo zany a no atambatra ny hery trany any miaratsi moa fa miverina foana ny déformation professionnelle hoe tokony mampiasa tsika ny principe de guerre élémentaire zao a principe de concentration de force hiady amin'ny coronavirus za mba miangavo mihitsy a raha mbola tiany vahoaka malagasy tsika raha mbola tiany tanindrazana malalatsika ty tsika de andao akambana ny hery tsy ho zarazaraina na amin'inona na amin'inona fa de akambana ny hery a hiadina amin'io a coronavirus io momba n'le resaka asanjiolany tenina teo a tena ato mihitsy le tatotra ato aminay zany nitatotra an'izy io a nisy omby tokoa zany a nisy nangalatra nisy jiolanjato ny nanafika fa nitatotra farany tato zany efa voalaza teo moa le izy a ny zavatra misy zany a dia atao amin'ny Ambomalaza ambitiky Sarisambo samy district an'Ambohibe nisy an'ireo zavatra niseho reo nandena namonjy tany zany a ny zandary a satria efa misy a posta misy an'ireny a CSAO sy élémentaire renforcé reny any a zavatra misy tsy atao hoe mahafaly zany a fa tenenina aminareo fotsiny a tavaverina daholo zany a ny omby a 5,9 tamin'ireo le omby nisy nangalatra reo a dahalo 3 a no maty misy sary atao amiko ato a misy rehetrarehetra ato a ny tiako tenenina fotsiny a dia zay mbola veriko any a fa valy ombonantsika ny tsy fandripalemana fa tsy an'ny zandary rery na ny mpitondra fanjakana rery dia za efa makasitraka makatelina any ponina ny olombofidy any amin'ireny faritra reny a zay manome tanana manomboka manina fahatokisana amin'ny mpitandro ny filaminana io moa zany a misy tsy tiany ty teny ataoko ty fa zay moa zany ny tenin'Andriamato filoha hoe la peur doit changer de camp a efa manome tanana amin'izao fotoana zao a ny vahoaka any atoerana tsy isy tsony ny andeha ampiroro hoe zay a jiola dahalo a miovafo ka rehefa tsy omenareo fitaovana zay rehefa tsy manareo de hiverina dahalo zay tsy misy an'izany tsony efa manao ny manambatra ny hery ny ray manontolo a ny mpitandro filaminana ny tafika ny zandary a sy ny polisy miasa tsara mihitsy manome tanana ny gouverneur amin'ireny faritra reny a manome tanana ny olombofidy manome tanana ny vahoaka fa tokony a ireo jiola ireo ndray no iororo zany zao a fa tsy ny vahoaka sy ny tsy manatsinitsony a na sanatriny ny vava ny zandary a na ny mpitandro filaminana miaraka aminy a no andeha atahotra andreo daly reo tsy misy matahotra andreo a fa manomboka zao a izy ireo a no ampirorony sotra makateny matetika sotranao Andriamatoa ministre ya eny tompoko menanao Andriamatoa ministre ny
sécurité publique amin'ny fitenenana. Sotrapetraka Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Filohan'ny antonimiran-dolona, Andriamatoa Prime Ministre, ianareo mpikambana eo anivon'ny antonimiran-dolona itsika mpikambana eo gouvernemanta mandratrika eto. Misaotra betsaka ny nandray fitenenana momba ny fampitana ny fitaraina amin'ny vahoaka ny amin'ny menjady amin'izy ireo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra misy an'ireo any. Zany dia tena irarinay mihitsy ny toizan'ny fampitana an'ireny olana menjady amin'ny vahoaka ireny. Efa voalazan'ny rahalahy anankiroa teo daholo ny momba ny tsy fandriam-pahalemana fa manamafy fotsiny fa ny firalaina eo amin'ny fanaterana ny asa indrindra ny aina Tomasina dia tena mahafinaritra tokoa ary mirindra ary atao tanjona ho amin'ny fampandrena fahalemana eto Madagasikara. Ny tena apetraka tamin'ny fangatahana teo dia efa manao ny aintso zavatra mpitandro ny filaminana ary raha misy ny fitarainana amin'ireny etraketraka mahazo ireny dia raisina hiatanana tanteraka ny anafoanana anazy. Ary ireo mpitandro ny filaminana izay nahitana sitraka koa dia hojerena ny fanomezana fankasitrahana azy ireny. Izany anefany dia mirindra andalana koa amin'ny fanatsarana ny fotodrafitrasa sy ny fitaovana menana azy ka amin'ny loi de finance izay ho atolotra antsika dia efa anatiny daholo ireny etaeta izay nilazainareo ireny. Andeha mankasitraka indrindra Andriamatoa Filoha. Misaotra Andriamatoa Ministra. Misaotra Andriamatoa Filohan'ny antenimiran-dolona, Andriamatoa Prime Ministre, ianareo olona sy ny membre amin'ny gouvernement. Nisy fanontaniana anankiray izay niantefa amin'ny ministera fambolena ny fiompiana ny Jono avy amin'ny sénateur Ratalata Georges. Voaray ny fangatahana avy aminareo fa ny tiako ho tsindriana sy ho amafisina eto dia ny fitondram-panjakana ny ministera amin'ny paikady izay napetraka ary efa isany efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fanetanana sy fampahafantarana an'izany dia ny fampanakekezana n'ireo lay tantsaha-mpamokatra, ny anampamokarana sy ireo lay masobolo sy ny fitaovana madinika isan-karazany ahafahan'izy ireo manamafy sy manatsara ny famokarana na fambolena na fiompiana na Jono zany amin'ny alalan'ilay paikady antsoin'ny ministera hoe dokany mora ho an'ny mpamokatra na DMM moa ny ahafantarana azy. Io dia iarahana miasa amin'ny fond de développement agricole sy ireo lay tetikasa rehetra eo niveau ministera dia mampiatra an'izay paikady zay. Ka ao anatin'izay dia misy ny fanamorana na fanamaivana avy amin'ny fanjakana ny fahazahoana an'ireo lay anampamokaran'ireo ho an'ny lalam-piariana izay everina isaky ny faritra fa manana ny lanjany manokana, isan'izany ny famokarana ara-tsakafo, ny famokarana vary, ny katsaka sy ny sisa na hatrany amin'ny resaka Jono aza dia ho ampiakarina zany ny fanamaivanana avy amin'ny fanjakana. Raha voalazanao teo 700 isan-jato no fanamaivanana avy amin'ny fanjakana dia akarina hatrany amin'ny 700 isan-jato zany mba ahafahan'ireo lay tantsaha sy mpamokatra mahazo an'ireny anampamokarana sy fitaovana madinika entiny manatsara sy mampiakatra ny tahambokatra sy ny famokarana indrindra aorinan'izao valanaretina izay mianjady amin'ny firenentsika izao. Zay ngamba no azoko anamafisana eto tokoa. Misaotra ny Andriamatoa Ministra. Andriamatoa Prime Ministre, ianareo olona isika membre ny gouvernementa, isika rehetra manatrika eto. Fanontaniana avy amin'ny olona anankiroa no azonay androany dia hovalianay eto. Ny voalohany dia avy amin'ny sénateur Bertin Randremiaingo no etsy ampy ny table banc ny amin'ny sekoly. Fantatsika tokoa fa
ary raha mahita satria efa antitra ireny table banc reny ary matsapan'izany izay tompon'andraikitra mpanjakana zany hoe ny tenako izay ministra satria efa nitsidika toerana maromaro izahay dia mitovy ny olana eto Madagasikara dia efa antitra ny table banc ary tena tsy ampy ka ao anatin'ny velorano filoham-pirenena moa ny fanomezana table banc famatsiana table banc ka eo ampanotana table banc 720 na 8400 table banc zany tsika amin'ity taona ty dia hoezana ho zaraina zany izy ireo dia raisinay eto zany ny fangotana satria miezaka izay mihaino izay filana avy any amin'ireny distrika isan-karazany reny. Ny fanontaniana faharoa dia avy amin'ny sénateur Ratalata George. Io dia mikasika ny mpampianatra Frama izay misa 200 tsy voaray tamin'ny taona 2012 sy 2012 ka fitopolo ihany no voaray zany dia ny zavatra azo ambara dia isy recrutement valorive indray zany amin'ity taona ty ary miampy 50 ho an'ny mpampianatra SES na les sciences économiques et sociales dia atao priorité ny mpampianatra Frama tompoko amin'io dia mbola misy 50 koa amin'ny filière io raisina amin'ny taona 2012. Ny tsara ho fantatsika moa dia ny quota ny recrutement dia miankina amin'ny filanana ny besoin izay miainga avy any amin'ny établissement dia avy eo miakatra any amin'ny Cisco dia miakatra amin'ny Drain ETP dia tonga aty amin'ny ministère zany hoe zaraina par Cisco zany ny quota dia mampanantena izay fa hojerena akaiky ny fizaranan'izy io aradrariny sy nitsiny ary ao anatiny mangarahara. Misaotra tompoko. Misaotra ny ramatoa ministry ny fampianarana tompoko. Ministry ny justice ngamba amin'le resaka mifonja teo azafady tompoko. Andriamatoa miarabanao andriamatoa filohan'ny Sénat Ibro Maharitra ianareo olona rehetrarehetra tsikapikapana amin'ny gouvernement. Anankiroa angamba raha sitrakareo no teny ovaliko manampy kely vetivety ary eo ambany fiahiny Prime Ministre lehibe ny gouvernement zay lehibe ny tenanay. Tsy azo atao no manao divulgation de secret d'instruction arak'ilay voalaza teo. Le fanontaniana mipetraka nataon'ilay olona avy any Tomasina mikasika hoe maninona no nienjehana i professeur zay le fanontaniana fa tsy nametraka izy fanontaniana hoe maninona izy no navotsitra. Ngamba mifameno le fanenjehana aloha dia aleo hazava tsara mihitsy ny ao amin'ny bokin-dalàna momba mipaikady elona tompoko fa ninona ataontsika hoe famitorana ataon'ireo police judiciaire na gendarme na police izy eto dia ny fitsarana no tompona andraikitra farany ary misy ray aman-dreny mpampianatra ato mahafantatra momba an'izany ny amin'ny fanomezana endrika ny fanenjehana na koa ny tokony ho tohizany na tsy tokony ho tohizany. Mba miangavy antsika rehetrarehetra zany mba hijanona ao anatin'izay fanajana ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana na hijanona tsy zany tsy mampaninona eo ambany fiahiny ray aman-dreny Prime Ministre raha miteny amiko izy eto hoe ajanony dia ajanaka fa misy information kely ihany tokony ho atao mba tsisy ny fisavorovoriany saina ny raharahadeloko dia faran'izay sarotra indrindrandrindra raha misy von'olona ary andraikitra lehibe miantsoro ao anatin'ny asany mpitsara na tanora na zoky olona izy ny manometoiny na tsy mametoiny hatreto dia nanapa-kevitra ny fitsarana fa tsy nanisy tohiny aloha aniny raha iny mba ampisy ny mangarahara dia izao mitantara fohy andriamatoa loholona tantara fohy satria izahay dia mandraiky io toy ireto acteur sécurité reto tato avy any amin'ny fitsarana eran'ny Madagasikara tamin'ny folora sasany teo rehefa avy nanotontosany asany no niditra tao amin'ilay toerana io professeur io ary nahita ny docteur Daniel Randriamiravonjy ary gagy izy nahita fa miatona efa maty ilay docteur
atianelina dia mifontsy sy nijanona teo avy hatrany izy fa avy hatrany dia niantso an'ireto olona mpiara-miasa amin'ireto lahady Marianne agent d'appui nandrasana frenaina infirmier kinésithérapeute ary nagotondrinanao nomenjanahary miaraka amin'ny mbola tiana haja malala infirmière rapport circonstancier nomeko anao Andriamatoa ny olona rehefa izany dia niara-napidina an'ireo olona dokotera mampio izy ireo ary dia nahita fa sepitra ary maty no ny aseporana hatreto aloha ny voalaza ny nahafaty an'io docteur Daniel io zatra mitranga nefa ny fianakavian'io docteur Daniel io dia tsy nijanona fa nitory ary mihevitra fa matoa maty io havany io dia nisy namono. Inona ny tokony ho ataon'ny police judiciaire natrehan'izay? Tsy maintsy manokatra fanadihadiana. Ary rehefa natao aloha hatreto ny fanadihadiana dia efa nanao karazana conférence de presse ny procureur anay tany Toamasina fa hatreto aloha dia mbola tsy misy ny antony tokony hanasiana endrika fanenjehana na koa fandraisana andraikitra ara-pitsarana ka tokony hitazomana avy hatrany satria ny ahiady hoe izy ny nahitazy voalohany sanatria veramaka nandalo dia mainy tanàna sy nanaraka an'izay ny fitsarana mitohy ny fanadihadiana araky ny tenin'ny secrétaire d'état amin'ny gendarmerie raha sanatria ka mahita izahay any ambadika any anorina any charge mitranga na ho amin'iza na amin'iza asanay zany tsy maintsy mandray izahay koa dia le fanontaniana tompoko napetraka ao hoe inona ny antony hanenjehana azy angamba voavaly inona koa ny antony amoahana azy angamba koa tompoko voavaly ny momba an'izay dia amin'le fanontaniana faharoa monsieur le premier ministre raha amaliko an'zareo mikasika an'ilay hoe mivoafonja feno fefa mifanorokoroka daholo ny olona anatin'ny fonja 28 000 isan'ny fonja eto Madagasikara monsieur le sénateur Otomatsiatra angamba izy ina sy diso aho tena marina ny voalazanao efa miezaka amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny amin'ny fandrafetana ny loi de finance rectificative ny amin'ny tetikasa satria ao anatin'ny projet présidentiel mba ahafahana manamboatra fonja sahaza ny fandraisana an'izy ireny ankehitriny move tokony ho avoaka ny voafonja ankehitriny satria ny coronavirus mipetraka eto move misy karazana heloka tokony hamahana fanapaha-kevitra hoe atao moramora moa zany fitenao azy alefahana ka tsy tokony ho apiditra aponjana tsy tokony ampidirina aponja tena marihana aloha fa sarotra dia asa tompoko sarotra dia sarotra ny asa mpitsarana na ianareo samy loolona raha misy manatona amin'ny tenanay tsy faly rehefa tsy mametraka aponja ny mpitsara misy koa nefa ny manao tsy mitovy amin'izany hoe avoay fa tsy tokony hipetraka io ary na samyizay mpitahanda ato amin'ny gouvernement taza dia indraindray mivanaky anampitiavana amin'ny fiarah-miasa nahoana tsy napetraka aponja dia olontiana tsy napetraka aponja na tokony napetraka aponja ny zavatra misy aloha ankehitriny toko lasy toko vavy dia manao ny asany ny fitsarana indrindrindrindra manao izay azony atao ireo agent pénitentiaire ny service pénitentiaire mitazona ny ataontsika hoe ordre public fa raha sanatria avoaka avokoa ireny criminel isan-karazany rehetrarehetra reny dia ianareo zao angamba niazakazaka hitonga ty hoe fanahoana no navoaka anareo tsy mitovy amin'ny situation any ivelany koa ny situation ty Madagasikara satria raha ny any efa amanarivo sy amanara sy tapitrisa ny maty eto amintsika mbola manambana eny fa na dia efa somary misy tafiditra aza ireo ataontsika hoe retina any amin'ny toerana fitazomana sasantsasa ny fanandraikitra nandray andraikitra momba an'izany ny tompon'andraikitra ao amin'ny service d'administration pénitentiaire ny resaka moa dia hoe tokony aleferina ve misy azy manao antsoavo ny tenanay ho an'ny mpitsara amin'ny fahaizany sy ny fahendreny mba hahay-andinika ny hoe iza no tokony ho apetraka iza no tsy tokony ho apetraka aponja na dia mangalatra kokely anankiray ara rehefa nanao récidive impolo tompoko mety ho sarotsarotra ihany ny eritreretana hoe efa mpameritenina matetika dia tokony ho avoaka ve nefa ny teny heloka dia faran'izay kely dia kely tokoa nisy crime vol de bovidé vo teo no misy notaraina misy 300 ny ambadika any nitranga tokony ho apetraka azy ponja sa tsy tokony ho apetraka aponja tompoko
reo anaty an'izay zavatra izay antso nataoko amin'ny mpitsara mba hampiasa ny talenta sy ny fahaizany mba ahay andanjalanja ny antsony tokony ametrahana amponja na tsia miteraka olana foana ny fametrahana liberté provisoire fa miteraka olana koa ankehitriny noho ny aretina fametrahana amin'ny fonja itiako marihana fotsiny ary voajanokeo dia efa miomana ny ao amin'ny ministèran'ny justice manomana ny texte rasanatry ka tsy maintsy isy ny fanapaha-kevitra ny orinany noho ny diantony aretina tia hamoahana raha tanytika mbola tsy vita ny sage atreto aloha zany ny procédure ampiasanay ary misy olona mahay an'izany satria nampianatra anay ny information sommaire tolovolona rakotomanao reny no ampiasanay ao amin'ny fitsarana mazava ho azy fa manahirana eto ny teny hoe mandritry ny feritaona firy no afahana mitazona an'ireo olona reo ary ny olona voasazy ve dia tena mahatsiaro tokoa ny sazy nazo azy raha tanytika nanao eloko izy ary sanatria ve milamina re fiarahamonina raha tamikoka avoaka ametrany ny olona zay kotoly olana nanateraka eny sato re sato tokony mampiarana izy io efa toloolona satria voaray teninao ezaka ihany zahay mba andanjalanja ny didy izay voakaraiky famizana mba tsy petraka ilay hasika rahasanatsysola da hitaovana fonja misy valorivo hoanina araka lazaiko teo izy ireo hivalana retana dia na isika ty ivelany aza dia mety ho sahirana ny momban'izany ka dia voaray tompoko hiezaka hijery izay azo atao momban'izany misaotra menanao raha matoa minisitra ny fitenenana misaotra andray matofilo prime ministre ianareo sénateur rehetra sika rehetra membre ny gouvernement ianareo olo manakaja rehetra zay manatrika eto indrindra moa fa ny namana mpanao gazety ny andraisako fitenenana tompoko dia hitondra fanazavana amin'ny fanontaniana napetraky ny lolona ny Madagasikara Fidy Jean Rémy teo mikasika ny resaka tokony hoe anampiana ara-tsakafo ny any Toamasina dia tatitra mikasika ny efa nataon'ny fanjakana zany amin'izay ezaka fanampiana ara-tsakafo izay no hitondrako fitenenana dia efa nisy ny vatsitsindro nataontsika 30,000 ménages tao Toamasina voalohany sy faharoa nisy ihany koa ny tosika fameno izay natao koa eo mahita eo amin'ny 42,000 ménages isika natao tao Toamasina ihany koa ary mbola nisy ihany koa ny fanampiana avy amin'ny PAM izay nahitana 2280 bénéficiaires ho an'ireo olona traha-pahasembanana sy ho anna vehivavy manano-tena no nisitraka an'izay ankoatran'izay moa dia manao ihany koa ny fanampiana amin'ireny fikambanana tsirairay ny zay takatry ny zareo ny ao amin'ny gouvernorat sy ny ao amin'ny gouverneur sy ny ao amin'ny mairie ao Toamasina ankoatra ny ataon'ny fanjakana Foibe sy ny direction an'ny population any an-toerana sotra tompoko eny makasitraka isika zay mitraka fampitena teo moa izay eo anivon'ny gouvernementa misy fantaniana maromaro zay napetraka roa ao anatin'ny mangarary isika ary ataoko fa rariny de rariny ny fahafantarany vahoaka malagasy ny valiny amin'ireny fantaniana na fanamarina zay ataonareo eto anivon'ny antenimieran-dolona reny ny fantaniana mahakasiky ny fahasalamana dia ilako tsy ny eto aminareo satria tsy eto moa ny andriamatoa ministre ny fahasalamana satria ny Toamasina tsy eto ihany koa ny ministre zay misahana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa satria ny Toamasina azo fa eto izy eny ary fa eto zany izy dia omeko fitenena izy rehefa avy eo amaly ny mahakasika ny mahakasika an'ilay
le andrana izatsika nanano hoe fantanina mahakasika ny hoe ina dao ny protocole zay ampiasaina amin'izao fotoana zao. Dia tiako ambara amintsika fotsiny dia mahakasika ny fahasalamana dia mazava ny toromarika izay fanome ny fitram-panjakana. Dia ny hoe fahasalamana manatona ny vahoaka. Marina fa tsy maintsy manao ezaka atsika mahakasika ny fotodrafitrasa. Raha tsy manao ezaka atsika mahakasika ny fotodrafitrasa dia nomany ihany ny verina. Ary ny fotodrafitrasa no iangatsika amin'izany ezaka zany. Ary zany no mahatonga atsika mba farany fahakeliny ny chirurgie d'urgence vita aty amin'ny district. Mba manana farafahakeliny eo amin'ny fitiliana laboratoire aty amin'ny district. Manana farafahakeliny amin'ny radiologie aty amin'ny district. Zany hoe misy changement qualitatif zany tadiavintsika ho tratrarina eo amin'ny zotra fanamboarana na fanatsarana ny fahasalamana manokana. Ny aty amin'ny CHU no jerentsika ny fijerena ny mahakasika ny hoe inona daholo ny spécialisation na ny spécialité zay mbola tsy misy. Zay no mahatonga atsika amin'izao fotoana zao anangana ny centre de hémodialyse aty Fianarantsoa, Antuléar, Anatsiranana. Zay ilay fanontaniana mipetraka teo hatramin'izao amin'ny taona 20 zao tompolasy tompokovavy raha misy olona marary vo ka mila dialyse any Diego dia tsy maintsy makany Masanga na makany aty Antananarivo. Raha misy olona manana olana eo amin'ny vo ka mila dialyse any Tuléar hatrany taona 20 zao mila makatra aty Antananarivo zay vao mahazo fitsaboana mahakasika an'izany. Ohatran'izany koa ny Fianarantsoa. Zany hoe ny CHU anankitelo ngeza be mbola tsy misy an'izany eto Madagasikara. Ka zay no mahatonga atsika tsy maintsy manao ezaka zany atsika. Ny olona marary vo tsy afaka mandeha any Antsiranana mihitsy, tsy afaka mandeha any Fianarantsoa mihitsy, tsy afaka mandeha any Tuléar satria tsy misy ny fanaovana ny hémodialyse any amin'ireny faritra ireny. Roapolo arivo misy atsika amin'izao fotoana zao. Ary zany tsy maintsy mametrika an'izany atsika ary fa miroso amin'izany atsika amin'izao fotoana zao mba ahafahan'ny faritra rehetrarehetra mba afaka misitraka an'izany fanatsarana ny fikarakarana ara-pahasalamana zany. Ao anatin'izany koa ny mahakasika ny transplantation rénale. Atsika amin'izao fotoana zao efa manomboka ny eo amin'ny hôpitaly Manarapenitra etsy Andotapenaka ny fanamboarany fotodrafitrasa. Satria marina zany. Rehefa misy olona ka manana olana eo amin'ny vo ka mila tondrana an'izany transplantation rénale zany dia makana Maurice, makana en Inde, sns. Kanefa zavatra fa tokony mba amboarina ny ritsateny mahakasika an'izany eo amin'ny lafindalàna dia mametraka kotsika ny fotodrafitrasa sy ny fombafomba rehetrarehetra mba ho arindratsika ny amin'ny fanametrahantsika an'izany centre national de transplantation rénale zany eto Madagasikara. Tsy zany fotsiny ezaka ataontsika. Manomboka kotsika etsy amin'ny HGRB na ny ato Ambefilatanana ny mahakasika ny ametrahantsika centre anankiray mba ho tena manana qualité ambony indrindra ny amin'ny fijerena ny mahakasika ny fo manokana. Satria ny zavatra misy na misy ny mpitsabo eto amintsika fa ny fandidina fo zany tsisy manao an'izany eto amintsika. Ny antony dia tsy manana fampitaovana amin'izany eto Madagasikara hatramintsika miteny zao 20 zao. Ary zany no tsy maintsy anaovantsika ezaka ny ametrahana an'izany mba manana ny farafakely mahakasika an'izany atsika eto Madagasikara fa maninona loatra moa itsika dia tara ohatran'inona zany eo amin'ny lafin'ny fanatsarana ny fahasalamana, ny fikarakarana ny fahasalamana ny mpiarabelona amintsika. Ny zavatra faharoa tiako resana dia mahakasika ny Tomasina manokana. Zao no satria Tomasina no miverimberina matetika mahakasika ny Tomasina. Tomasina dia faritra anankiray, tanàna anankiray ohatran'ny tany rehetrarehetra eto Madagasikara. Tsy tokony manaitra an'izaniza mahita andian-tafika makana Tomasina. Isika dia
hatramin'izay anome tsy ny fitrampanjakana rehefa misy trangan-javatra ka tsy voafehy isika dia mitondra ny fitondrana dia tsy maintsy mijery sady inona daholo ny zavatra mety seho amin'ny toerana anankiray ka rariny dia rariny atsika manampy ny fampitaovana rehetrarehetra anatoerana manampy ny olombelona zay tokony andray andraikiny ny amin'izay fifanampiana sy famenoana satria ro avy amin'ny tafika malagasy manokana dia efa voalaza teo manana brigade d'intervention spéciale atsika amin'ny lafin'ny fahasalamana misy dokotera miaramila misy centre miaramila apetraka atsika ny Tomasina ohatrany nanaovantsika teto Antananarivo ary zay no matetika magaga rehefa manao zavatra tsika eto Antananarivo dia miteny ny any amin'ny faritra hoe maninona tsy atao aty aminay rehefa manao koa ny any amin'ny faritra dia lazaina fa maninona entina aty aminay reto olona reto zay ataoko fa mila cohérence atsika ao anatin'ilay izy tompolazy tompomavy amin'izay zavatra resantsika fa ny politika tsy dirako ny amin'ny hoe izy no mahita tombontsoa izy tsy mahita tombontsoa anatin'izany fa ny zavatra apetraka ny fitram-panjakana dia mazava ny fomba fiasa mba hahafahantsika miady amin'izao coronavirus ao satria ady nataontsika dia mitovy eran'ny Madagasikara ary tsy misy atao ambany noho ny hafa ny faritra rehetrarehetra eto amintsika ary zay no mahatonga atsika nametraka ny hoe tsy maintsy ametrahantsika laboratoire anankiray any Tomasina ataoko fa Tomasina dia ankasitraka an'izany fa raha tsika sasantsasina amintsika tsy ankasitraka an'izany ataoko fa tsy mety zany maninona moa misy ny laboratoire satria ny PCR ny test PCR dia efa mametraka an'izany atsika aty amin'ny renivohitry Madagasikara ary tsy maintsy mametraka an'izany koa tsika any amin'ny renivohitry ny faritra hafa ary zay no tsy maintsy ataontsika ezaka aingana dia aingana anatin'ny fotoana fohy raha ny olona nanaovana test de prélèvement any Tomasina entina amin'ny tomobile dia indraindray 72 heures na mihoatra an'izany efatrandro na dimy andro aty aoriana vao azo ny valiny ny tanjona atsika dia ohatra nataontsika eto amin'ny renivohitry Madagasikara nanaovantsika ny Tomasina mametraka fotodrafitrasa atsika ary mametraka laboratoire ko tsika ary zany na nifasantsika ny clinique ny laboratoire mobile nalefatsika tany Tomasina ary zany laboratoire mobile zany mbola aparitika atsika keo amin'ny faritra hafa zay mila an'izany amin'izao fotoana zao mba ahafahantsika manatsara bebe kokoa ny fanaovantsika ny fitirina ny makasika ny tsimikaretina coronavirus ny paikady ny fanjakana dia mazava ny paikady miainga aloha amin'ny surveillance ny surveillance dia any amin'ny fikotany ny any amin'ny secteur de dépistage ampy hatramin'izao eto Madagasikara ny amin'ny ijerena rehefa manao ny contact tracing atsika zany hoe misy trangan-javatra anankiray amin'ny toerana anankiray ka tsy maintsy fehezintsika ny olona ny manodidina azy dia atao test daholo zany olona reny fa tsika tsy tonga dia hoe ny olona mandeha amin'ny lalana rehetrarehetra reo dia samborintsika dia hoe atao test anao sy ny sisa tsy ohatran'izany fomba fiasantsika fa miainga amin'ny surveillance atsika miainga amin'ny système d'alerte atsika dia rehefa avy eo dia manao ny test atsika ny test efa aparitika atsika na ny kit de prélèvement na ny laboratoire mobile sy laboratoire fixe amin'izao fotoana zao eran'ny Madagasikara ny fahatelo dia rehefa vita zay dia manao ny prise en charge atsika ny prise en charge dia misy lafina anankiroa raha ohatra ka positif le cas dia mbola asymptomatique zany hoe mbola tsy mitondra soratra retina le olona dia misy ny mise en quarantaine na mise en confinement apetraka atsika rehefa mitondra soratra retina le olona dia tsy maintsy manomboka ny traitement omeko ny ramatoa ministre ny misana ny fampianarana ambony sy ny fikorona ara-tsiansy rehefa avy eo milaza daholo ny protocole anankitelo ny protocole voalohany dia ny protocole bithérapie moa fampilaza atsika azy mampiasa ny hydroxychloroquine miaraka amin'ny azithromycine zay ny voalohany ny faharoa dia CVO dia fahatelo zay protocole zay efa ampiasaintsika amin'ny fanafody injection fa ampiasaina fa misy io fa ampiasaina amin'ny ara-pahasalamana fa amin'izao fotoana zao dia ampiasaintsika amin'ny ady atao amin'ny valina retina coronavirus azo iverenana makasika an'iny rehefa avy eo dia zay no
paikatsika zay le stratégietsika am'izao fotoana zao a rehefa salama ny olona tafaveriny fahasalamany dia avoaka izy any amin'ny hôpitaly rehefa manaraka ny fepetra rehetrarehetra ndinaina mahakasika an'izay ny zavatra resana mahakasika ny hôpitaly dia mazava natao mahakasika an'iny tsika am'izao fotoana zao raha nanomboka ny valina retina ao anatin'ny mangaraharo ny resako an'izany roa ihany amin'ny hôpitaly-mpanjakana no misy ny respirateur tsara fantatra oaka malagasy zany ary zay nanaovantsika ny fampitaovana anaovantsika effort goavana be mihitsy am'izao fotoana zao mba mihoatra ny fitopolo ny respirateur ampiasaina azotsika ary ampiasaintsika erany hôpitaly rehetrarehetra misy eto amintsika indrindrindra ny centre hospitalier universitaire zany rehetrarehetra zany a sy zay centre hospitalité de référence de district zay sasatsasany mety ho cibletsika ao anatiny tsy zay fotsiny ohatran'izany koa ny radiologie numérique manao an'izany koa tsika mahakasika ny extracteur d'oxygène sisy zany hoe mampitaovana ny fampitaovana rehetrarehetra ataontsika am'izao fotoana zao dia mba afantsika mampiakatra le qualité ny plateau technique médical any amin'ny hôpitaly-mpanjakana rehetrarehetra eto amintsika ary zany ezaka zany nataontsika manararoatra an'izao trangan-javatra sy toe-javatra zao tsika mba hanatsarana bebe kokoa ny fampitaovana ny hôpitaly rehetrarehetra misy eto amintsika ary zay ezaka rehetrarehetra zay a dia tsy maintsy toizantsika amin'ny faritra rehetrarehetra misy eto amin'ny nosy raha ny mahakasika ny dokotera fantatrareo tamin'ny taondasa dia nanapa-kevitra fitram-panjakana dia ampiditra mpiasan'ny hôpitaly personnel médical zany personnel de santé eo 1000 personnel de santé fanapa-kevitra anatin'izany a ny médecin généraliste anatin'izany médecin spécialiste anatin'izany paramédicaux anatin'izany zany a ny aide-soignant zany rehetrarehetra zany a ezaka ataontsika am'izao fotoana zao mba ho aparitika atsika erany Madagasikara fa zao kosa dia hiezaka atsika am'ireny tompo-pahasalamana reny mba anangana trano hipetrahany reny dokotera sy mpiasan'ny fahasalamana reny satria matetika ny condition d'exercice ny asa ataon'le olona zany a mahatonga azy tsy tamana manaiky le olona ho ampidirina hiasa any amin'ny faritra na any amin'ny toerana somary lavilavitra rehefa avy eo a enim-bolana reto anaoriana dia mangataka findrana aty amin'ny renivohitry ny faritra na renivohitry ny faritany na aty amin'ny renivohitry Madagasikara le olona rehefa avy eo midika zany fa tsy maintsy misy mesure d'accompagnement zay tsy maintsy apetraka atsika mba ahafahantsika mitazona mandritra ny efataona farifakely reny dokotera reny a ary miodina ny fampiasana azy a indrindrindra ny dokotera mbola tanora zany ezaka manokana ataontsika ihany koa mahakasika ny dentiste fantatsika fa ny dentiste dia vitsikely misy miasa mpanjakana resako any amin'ny faritra rehetrarehetra indrindrindra ambanivohitra ary zay no mahatonga atsika am'izao fotoana zao miezaka miara-miasa amin'ny dentiste miaramila satria reny moa manaiky ny baiko dia miezaka ihany koa tsika mba ampiditra reny dentiste reny ho anaty laharam-pahamena mba hijerentsika ny fanampiana ny vahoaka amin'ny faritra rehetrarehetra ny tiako ambara faramparany dia ny hoe misy vilazany rotio ny mahakasika ny fampitaovana ny mpitandro filaminana nanao ezaka atsika ny mahakasika ny tafika nabakabaka nanao ezaka atsika empanaovana ezaka atsika mahakasika ny tafika an-dranomasina mbola tsy vita fa mbola ezaka mbola tsy maintsy ataontsika ny mahakasika ny tafika an-dranomasina manao ezaka ihany koa tsika ny mahakasika ny tafika an-tanety ary zay ny nalan-tsaina vaovao nametrahana ny rafitra vaovao ny stratégie ny eo amin'ny lafiny arimiaramila ny foloanda amin'ny ankapobeny mihitsy ny gendarme anatin'izany mba ahafahantsika tena anakaiky ny vahoaka malagasy ny miaramila zay nametrahantsika reny ZRPS reny zone rurale prioritaire de sécurité ary nametrahantsika toby natao hoe base opérationnelle avancée amin'ny faritra maro eto Madagasikara
ary zany nametrahantsika ny détachement spécial de sécurité am'izao fotoana zao ny DSS maro zany hoe novana mihitsy ny rafitra ary miaramila eto amitsika ary fahitanareo izy reny a fa tsy nataotao fotsiny izy reny fa natao mba ifandraiky bebe koa fanamby misy am'izao vanandro zao nanaovana azy reny ary zany nametrahana reny CSAO na ny hoe centre d'agressement personnel betsaka ny amin'ny gendarmerie ary namerenatsika bebe kokoa am'izao fotoana zao hoe ny any amin'ny commune misy ny brigade ny aty amin'ny district misy ny compagnie dia misy ny groupement aty amin'ny faritra sy ny circonscription régionale mihitsy ny aty amin'ny faritany zany hoe tiako ambara amitsika dia ny hoe mila paikady vaovao zany atsika ary zany no nametrahantsika ny eo amin'ny lafin'ny polisy vao zao no nametrahantsika ny direction régionale de sécurité publique isaka ny faritra ary nanafanatsika ny direction provinciale satria ahoana moto ny eritreretina fa ny directeur provincial ao Toliara ife ny any Morondava ny fe aty Fort-Dauphin am'izao fotoana zao misy directeur régional ao Morondava misy aty Menabe misy ao Tsimandrefana dia misy aty Anosy ohatran'izany ny any Antsirana taloha dia ny directeur provincial anankiray ny fe aty amin'ny Diana dia ife aty amin'ny Sava niova daholo zany satria nasiana directeur régional aty Diana ohatran'izany côté Sava ohatran'izany ny any Majanga ny fe aty Sofia manana directeur régional izy zany hoe tsy nataotao fotsiny izy reny fa natao mba ahafantsika tena ife tanteraka mihitsy ny rafitra ny fe ny asa ataotsika mba hatantsika vokany izy reny ary ny fampitaovana zay nataotsika teo anivon'ny gendarmerie sy ny antafika dia mba hita soritra zany fa zay no mahatonga atsika amin'ny taona aty anao ezaka manokana mikasika ny polisy pirenena mba ahafan'ny polisy anana fampitaovana ihany koa mamaly ankolaka le fantanina apetraka teo ary izy rehetrarehetra dia mafisitsika ny fananana moto satria zay no fomba fahantsika mba miatrika ny fanamby rehetrarehetra amin'ny famerenatsika ny fandriam-palema sy ny filaminana eto Madagasikara zay sy zay ny fanampim-panazavana mba tiako entina flo fa apetraka fantanina anaty mangarahara no amanilazy ihany koa saotra Andriamatoa Premier Ministre ohatry mbola saika amenao fitenena na Ramatoa Ministre ny fampianarana ambony sa fa ya zafady Sotra betsaka Andriamatoa Flo nanteny mirandoolona Andriamatoa Premier Ministre lehibe ny gouvernement ianareo rehetra aloha olona eto manatrika etona isika membre ny gouvernement isika rehetra miaraba tompoko mahakasika ny protocole moa no fanontaniana zay azo teo dia misy ampahany zay ovaliko eto fa misy kosa ny ampahany zay miantefa tanteraka amin'ireo mpitsabo sy ny mahakasika ny fahasalamana dia angamba mety kokoa raha ny ministre ny fahasalamam-bahoaka no mamaly azy fa zay mahakasika ny recherche scientifique ny recherche amin'ny ankapobeny sy izay dingana rehetra tsy maintsy narahana ao anatin'izay fanatanterahana ny fikarohana zay no valiko raha sitrakareo tompoko ny protocole voalohany moa dia ny dokotera sy ny mpitsabo ray manontolo no mandrindra azy le hydroxychloroquine ny ampy an'le azithromycine io satria tena miopana tanteraka amin'ny resaka fahasalamana ny protocole faharoa zay CVO na ataontsika hoe remède traditionnel amélioré de ny ainga bebe kokoa sy ny ompana bebe kokoa taty amin'ny fikarohana no hitondrako valiteny angamba ao anatin'ny procédure rehetra mahakasika an'izay fikarohana zay dia misy dingana maromaro tsy maintsy arahana manomboka amin'ny fitadiavana an'ilay ataontsika hoe plante raha mbola any amin'ny plante izy ka hatraminy amadiana azy sy hitondrana azy any amin'ny laboratoire sy hijirena an'izay rehetra tokony amoafady amin'ny fahasalamana zany hoe ny innocuité na ny toxicité ny risque rehetra
dia niompana tamin'ireny ny asa izay nataon'ny ministère ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Ao anatin'izay fanatanterahana ny fanajana ny lamina sy ny rafitra tsy maintsy arahana sy ny fepetra mahakasika ny fikarohana zay, indrindra no nanaovana rédaction an'ilay protocole izay tsy maintsy mandalo amin'ny comité d'éthique. Nandalo somatsara tao amin'ny comité d'éthique io zavatra io ary nekendry zareo moa ny nanomezana ny autorisation. Ao anatin'io protocole io ihany koa dia misy ny critère d'inclusion sy ny exclusion, dia voafaritra mazava ny anatin'ilay critère d'exclusion moa ny iza daholo ny olona tsy azo sy tsy tokony ampiasana an'ilay izy, tsy tokony handray na ihinana an'ilay tambavy, dia ao anatin'ny critère d'inclusion indray hoe iza daholo ny afaka mandray azy. Dia voafaritra mazava ao anatiny moa ny ohatra ny hoe vehivavy bevoka, zazalatsaky ny roa taona sy ny olona zay misy aretina amin'ny taiza, ohatra ny hoe tension moa zany na fiakarany le hoe manana tension ambonimbony surtout, fa ny fampiasana azy kosa sy ny fanaraha-maso azy sy ny fandraisan'olona azy dia manomboka eo dia fa mpitsabo tanteraka ny miandraikitra an'izay ka tsaratsara kokoa ngamba raha ny ministre ny fahasalamam-bahoaka no mamaly azy. Makasika ilay protocole fahatelo indray izay fanafody natsindrona efa mahazatra ny rehetra ary efa fantatra sy fampiasa tokoa izy ireo amina resaka fitsabonana fanaovana ny intraveineuse moa zany fanafody efa fampiasa amin'ireny izy io anankiroa, tsindrona roa zany no nakambana dia mbola nanaraka ny fepetra sy fanarahana ary fanajana ny protocole rehetra zay ihany koa ny avy aty amin'ny ministère ary voahaja ihany koa ary voafaritra mazava ao anatin'ireo protocole reo ny hoe tsy maintsy mahazo consentement éclairé an'ilay olona andray azy moa zany dia efa najaina tanteraka ireny ary voafaritra sy voasoratra mazava ao anatin'ny protocole. Nandalo comité d'éthique ihany koa io troisième protocole io ary nahazo ny fankatoavany zareo ny ekeny ary nahazo ny autorisation fanafody fampiasa ary efa manana AMM na autorisation de mise sur le marché ihany koa izy ireo no ampiasaina anaovana n'ilay recherche clinique ary tsy vitan'izay fa nanaovana ihany koa inscription any amin'ny revue internationale io protocole io zany hoe any amin'ny pan-african clinical trials gov. Narana daholo zany ary najaina daholo ny fepetra makasika ny fikarohana sy izay dingana tokony ho arana makasika ny fikarohana fa kosa ny fanaraha-maso ara-pahasalamana na ny suivi ny état clinique ny olona mampiasa azy sy ampiasana azy dia any ministère ny fahasalamana tanteraka ka tsaratsara kokoa ngamba raha izy no mamaly azy. Makasitraka tompoko. Misotranao ramatoa ministre, mipita kely makato isika fa sady mijerora ihany sénateur Vernary rehefa aveo fa mba atondray aloha zany zao fa tany teo dia miverina aminareo. Sénateur Faberger dia manao zao. Sénateur Faberger zany voalohany amenanao fitenena tompoko. Raha sitrakareo fa afaka mipita isika zany eo amin'ny lafiny ara-économique amin'ireo secteur réel satria fa lavalava ihany re secteur social angamba ny ilazana azy teo mba amin'izay mba fenofeno kokoa ny fomba fanontaniantsika raha sitrakareo mba tsy verina be loatra intsony amin'ireo fanontaniana zay efa mipetraka tompoko. Miara aby ihany koa ny andriamatoa Premier ministre sy ny membre ny gouvernement zay miaraka aminao. Fanontaniana sy fanamarina voalohany ataoko dia anisany laharanam-pahamehana amin'ny programa nasan'ny fanjakana indrindra fa ohatsika eto Madagasikara andriamatoa Premier ministre amin'izao fotoana zao dia ny resaka fiadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ka manoloana an'izay indrindra no hitondrako fanamarina satria amin'ny mahatompona andraikitra avy any atsimo olombovita avy any atsimo izahay dia mahita satria nisy ny
projet lehibe zay nataony fitondram-panjakana teo taloha itiako resahana dia momba ny fanarenana ny barage ny Bamangoko. Zay anisany no eritreretina fa hitondra vahaolana lehibe sy fanampiana lehibe ary famahan'olana amin'ny resaka tsy fahampitsakafo amin'iny faritra atsimo iny. Raha natao io fanamboarana io tamin'ny fotoana izay nanaovana azy dia misy mesure d'accompagnement sy étape vitsivitsy zay tokony harahana amin'izao fotoana zao ka izay no mahatonga anay mitondra fanamarihana, satria ny mahagaga anay andriamatoa Premier Ministre dia toa tsy tonga amin'izay isika, satria amin'izao fotoana zao raha ny tokony ho izy tamin'ny fotoam-pambolena tamin'ny taona 2024 ity teo dia tokony hisy consultation izay en public izay tokony ataony ministera ny fambolena tany an-toerana. Nefa ny zavatra misy angamba amin'izao fotoana zao dia raha mahalala fa toa goragora tsy misy fitohizan'izay zavatra zay ka aiza ho aiza ny continuité de l'État amin'ny rafitra izay ifampitohizany asa izay ataotsika eto amin'ny firenena. Ny mahatonga anay mitondra an'izany fanamarihana zany mantsy dia tsotra, satria misy ny fiaraha-miasa ny fanjakana indrindra fa ny gouvernemanta amin'izao fotoana zao amin'ilay vahiny saodianina zay natao hitondra fambolem-bary vaovao amin'ny endrika manahoana amin'iny faritriny. Ny zavatra fantatra mantsy andriamatoa Premier Ministre rehefa nanao fanadihadiny zahay ary mahatompony andraikitra anay avy amin'ny faritriny dia misy rivy anankiroa le izy. Ny rivy gauche no prévia zay nanaovana ny fanatsarana amin'le barage zay fomba fijery no entin'ny fitondram-panjakana ary tokony hisy continuité zany zavatra zany araky ny fijerina azy, satria ny mampanahy anay andriamatoa Premier Ministre dia ny atratra silavo averalahy araky ny ohatra. Efa misy zavatra efa hita maso tokony ampiana ary tokony hotohizana le izy, satria mahita izahay ohatra raha ny famokarambary amin'iny faritra Ambatondrazaka iny ny vahoaka malagasy, mpandraha raha malagasy no mamokatra ny vary ao miara-miasa amin'ny fanjakana. Ka ny araky ny eritreretina nanaovana an'io projet sy ny fanatsarana an'io tohadrano io dia mifanandrify amin'izay. Fa kosa tsara ny fiaraha-miasa ary tsy misakana an'izany andriamatoa Premier Ministre fa manahy ihany izahay amin'le projet vaovao izay hoentina nanasantsika olona nitadiavana fiaraha-miasa amin'ny saodianina. Izany no mahatonga anay hoe mametraka ary manontany hoe aiza ho aiza ny mémorandum d'attente avec le groupe arabe Elite Agro na ny LLC mahakasika ny fambolena sy ny projet zay hoeritreretiny ao anatin'ny 60,000 hectares. Mampametra-panontaniana satria izao andriamatoa Premier Ministre raha natao io projet nieritreretiny fitondrana teo taloha ary mahalala an'izany izahay tompony andraikitra amin'iny faritra atsimo iny nalefa ny fitsirihana ny rive gauche sy ny rive droite dia ny rive gauche moa nahatonga hoe fanatsarana n'io barage io efa raha antsika mahita amin'izao fotoana zao araky ny efa voalazako teo tokony misy mesure d'accompagnement amin'izao fotoana zao ary misy étape tokony atao efa tokony natao ny ministre ny agriculture. Ny andro zahay hatramin'izao moa zany tsy zay ny zavatra misy fa le fiaraha-miasa amin'le saodianina. Rehefa natao ny fitsirihana andriamatoa Premier Ministre ny teknisianina tonga tany amin'le rive droite zay noeritreretin'io raha ohatra ka honitarina tany le projet dia tsy ahitana tany azo volena tsony ao na ny superficie irrigable na hoe aménager raha tsy 25,000 hectares eo. Efa misy asa lehibe angamba tamin'izany
raha ohatra ka hahatratran'izany amin'le rive droite 25 000 hectare à 30 000 hectare eo a no tratra farafahabeny zany nefa zahay mahita ato a fa ny projet zay vinavinainy io a elite agro io a dia 60 000 hectare amin'iny rive droite tsy hoe toerana lavitra io andriamatoa prime ministre fa toerana zay misy ana ihany amin'ny faritra atsimo a fantatray tsara ary efa tonga tany zahay nijery a tamin'ny fanokanana an'io a tohadrano a izay no hatsarain'io ka miteraka ahiahy ho ny vahoaka amin'iny faritra atsimo iny satria inona ny antony a tsy nisy ny fitohizany tetikasa izay nandrasan'ny vahoaka tamin'ny alalany fanatsarana an'io barazy io a fa projet vaovao no atao ka mila mangarahary zahay andriamatoa prime ministre momba an'io projet ny le saodiany io a zavatra dia natao satria raha zany 60 000 hectare zany a dia mandiariary zay satria dia raha tsika mahalany ariary tsy avanana fa mifatra ny fampitoeroaty io any ambany a dia misy filon fantatsy zany a misy zavatra azo sokandrahy amin'ny faritra iny a le fanandrika amin'le rive droite any ambanimbany any a anaty io a oetreletinay hoe zay mahatonga 60 000 hectare satria raha fampilemary efa misy avona tenipotra mifangaro iny a zay no mahatonga na hectare hoe raha fampilemary ojerena tsy possible raha tonga hoe misy excitation zay mbola ojerena mihoatra an'io a superficiel raha teo fa mangataka fanazavana zany zay ary miangavy mifahatokizana amin'ny fangatana teo a amin'le projet zay fafanetreretiny ary natrasany vahoaka tamin'iny a faritra ambaratsofiliary iny fanamariana voalohana toto zafady matovy ankaingana kely zafady tompoko faharoa dia anisany zavatra noentina teto a rehefa nijery koa zahay andriamatoa prime ministre tamin'ny PGE dia anisany secteur stratégique ny fitrandrahana ny arenan-kibony tany ary efa voalazanao teo ihany koa fa indrindraindrindra ihany koa anatin'ny situation de relance économique ihany koa isika ka miangavy ihany koa zahay a ary tia hafantatra ihany koa andriamatoa prime ministre nytiako olazaina dia momba ny fiantonany base tuliara zay nisy fanapahana no entin'ny gouvernemanta io a tamin'ny volana novambra 2024 atreto zany a mba tiana isaritana andriamatoa prime ministre ny zavatra fantatra sy ny lafiny ratsy ihany ny tokony hojerena sy asongadina fa mba jerena ihany koa ny lafiny soa sy ny tombontsoany vahoaka zay fomba fijery no entin'ny fitondram-panjakana ary tokony isy continuité zany zavatra zany araky ny fijerina azy satria ny mampanahy anay andriamatoa prime ministre dia ny atratra silavo averalahy araky ny ohatra efa misy zavatra efa hita maso a tokony ampiana ary izy satria mahita izahay a ohatra raha ny famokarambary amin'iny faritra Mbatondrazaka iny a ny vahoaka malagasy mpandraha raha malagasy no mamokatra ny vary ao a miara-miasa amin'ny fanjakana ka ny araky ny noeritreretina nanaovana an'io projet sy ny fanatsarana an'io tohadrano io a dia mifanandrify amin'izay fa kosa tsara ny fiaraha-miasa ary tsy misakana an'izany andriamatoa prime ministre fa manahy ihany izy nanasantsika olona nitadiavana fiaraha-miasa amin'ny saodiana izany no mahatonga anay hoe mametraka ary manontany hoe aiza ho aiza ny memorandum d'attente avec ny hanombohany zany a tetikasy zany amin'iny faritra iny satria raha zany tetikasy zany andriamatoa prime ministre no mipetraka dia be dia be ny vahaolana hoentiny a eo ny création d'emploi eo ny fanomezana asa majinijinika eo ny petite entreprise afaka miara-miasa amin'ireo olona reo a efa hita any faradofay zany zavatra zany ka mangataka zahay andriamatoa prime ministre ny hanomezan'ny gouvernement position mary amin'ny décision raisina momba ny projet io satria safeny zany fa raha araky ny zavatra misy a dia misakana tsika anatin'ny
relance économique nefa ny zavatra misy efa misy eto amintsika manjary tohana on'le resaka partenaire financiersika zay mieritreritra hampiasa vola eto Madagasikara satria tsy sécurisé izy am'izao fotoana zao resaka installation ho any amin'iny faritriny miantona ny tetikasa nefa am'izao tsy fantatra na handroso na hiverina ka mangataka an'izany zay andre matao premier ministre ny fanazavana avy aminareo sy ny position marina momba an'io fanomboan'io tetikasa io faraparany fanamafisana andre matao ministre amin'ny faritra faritra Roviny zay faranify atony faritra Betroka dia ny districtany Bekily zay misy vol de be tsy lasaky ny 3-4 vol de be isan-kerinandro am'izao fotoana zao ary efa nilazan'izay ihany moa ny solom-bavambahoaka teny fa manamafy aho fa tena mariny io fantatray ny adidy tsy ny andraikitra efa raisinareo ary ny fanatsarana fa kosa ny olana ny andre matao ministre indrindra fa ny secrétaire national de gendarmerie dia tsy fahampiany olona zay nalefanareo miady am'izany asan-dahalo izany koa mitady ny fanamafisana zahay andre matao secrétaire national de gendarmerie ny fampitaovana indrindra fa ny fanamafisana ny effectif gendarme any amin'ny faritriny eto ihany koa dia tonga satria tsy fanamariana foana fa ny zavatra efa nisy koa isorana ny fijerena momba ny fianaky ny aretina tazomoka tamin'iny faritra Atsimo andre matao premier ministre dia efa tonga tany ny vagina fanafody zay préventive moa le izy zay raha tsy diso zay efa nozaraina fa am'izao fotoana zao zany dia mbola tsy voafehy io aretina io ka mbola mangataka zahay andre matao premier ministre satria ny ministre ny santé moa tsy eo satria am'izao fotoana zao ny traitement ny tena olana rehefa manao traitement tsy isy fanafody ny hôpitaly mividy any amin'ny pharmacie nefa nividiny ampoule anankiray am'le traitement 6 000 ariary 6 à 10 000 ariary eny amin'ny pharmacie ka mba mangataka ny fanamafisana an'izany zay indrindra oniny faritra avaratry faritra Androiny masy ny tena tratran'le tazomoka am'izao dia ny districtany Bekily ka izay no hanamafisanay an'izany zavatra zany eto Ampamarara dia tiana ihany koa ny manamafy andre matao premier ministre satria hifehezana ny resaka vidinentana amin'iny faritra Atsimo iny ny raha ntsika mahalala moa zao tratran'ny fahamena araka fahasalamana isika miakatra dia miakatra ny vidiny entana amin'ny faritra Atsimo iny mba tsy ilazako satria vao nisy sambo vao tonga angamba vao ia 3 jours tany Port Dauphin mitondra vary satria efa tena tsisy sakafo tsony tamin'iny faritra iny dia raha tsika mahalala moa fa tsy niampy ny firosaky ny orana ary mananotanana ny fahatongavany anoanana ary iantsona ihany koa ny gouvernement indrindra moa fa ministry ny mponina manokana mba hijery akaiky an'izay zavatra zay efa mananontany zany amin'ny faritra Atsimo iny ary zay no ifampitohizany amin'ny resaka tazomoka io andre matao premier ministre satria tsy ampy sakafo dia olona indrindra fa le zazakely dia tsy manana hery fiarovana izy dia moramora tsy mahatohitra an'izay zay ny tena mahatonga an'le tazomoka mafy amin'iny faritra iny ao nzay tsy fahapisakafo ka engavinay zany no hijerena ny fanjakana am'izao fotoana zao ny prix ny entana satria ny vary ao Fort Dauphin am'izao andre matao premier ministre avy any Tuliara zany ny vary miahy an'io afovoan'io Bekily Betio Kampany Ambovombe Androiny avy any Fort Dauphin sy Tuliara ny deux part ny vary avy any Fort Dauphin amintsika miteny zao dia 130 000 ariary ny sac 50 kg dia mandra-pahatonga an'izany any Bekily na tsy ombe Beloa andre matao premier ministre dia ohatrinona zakany olona ave mividy an'izany zay ngamba ny ohatra azo atao fa ny PPN rehetrarehetra dia tsy azo vidina amin'iny faritra iny ka izay angamba no fangatahana zava-pirenena raha sitratsika zay mandray fitenenana ten'Andriamanitra tompoko mba hafoezina ny fitenenana fa betsaka ireo namantsika manangatanana satria raha ohatr'izay ny fandraisantsika fitenenana dia ho sairakirany ihany tsika fa tsy nanomana sakafo akory isika andray matoa sénateur Bettina Bruno dia rehefa aveo atao amin'ny sénateur VV
mahaliny fa tsy veve misaotra Andriamatofilo miarabanao monsieur le premier ministre sy ireo membre ny gouvernement miaraka aminao miarabantsika sénateur namana ny aty fohy kely monsieur le président satria fanontaniana raha tsy diso ny tadidiko ahitsinareo raha diso tamin'ny 2018 efa nisy accord de crédit ny ratifienay tato mikasika ny lalana ambanja Ambilobe Diego zay crédit raha tsy diso nomeny Union européenne angamba izay ka ny fanontaniana mipetraka dia hoe mandritra ny lalana io tsy manomboka ino ny antony satria fitarako azy dia fa raha tsy diso ratifientsika tato ary ratifie l'Assemblée nationale koa io crédit fanamboarana lalana Ambilobe Diego gaga zahay hatramin'ny 2020 tsika zao mois de juin tsy manomboka ny lalana sa tsy nanan-kery ve le ratification nataonay tamin'izay amin'ilay crédit sa inona zay ny anankiray monsieur le premier ministre ny faharoa mandeha koa le lalana Ambilobe Voemara za tsy angata fa zavatra efa misy any teneniko efa misy crédit io efa manomboka ny asa ao marina misy mo le aretina le pandémie ny sonomana ho azy somary miadakadina kely le fanamboarana ny lalana fa miasa ry zareo fa ny tiako lazaina ny sosikevitra mikasika an'io eo amin'ny ministre ny travaux publics zay vita terrassement talohan'ny latsaka orana teo de potika doly ka ny sosikevitra zay vita terrassement de tonga de bitume fa raha amin'ny rythme am'izao de tsy ho vita io lalana io satria latsaka ny orana mbola tsy ho vita terrassement entre Ambilobe Voemara ka ny sosikevitra raha mety zay mo arakaraka io mo arakaraka le accord ny fanaovana tamin'le entreprise nazo azy de zay ny mba eritreritra satria raha tsy zany de tokamono ny faritra antsiranana io sady tsy ho afaka ny lalana avy any tsy mandeha ambanja tsy misy ny lalana avy any marantsehatra mandeha tala ary atsika tsy fantatra zay asoviana tampitra ty confinement ty tsy mandeha n'inona de zany ny faritra antsiranana ka zay ny mahatonga manontany hoe ino ny antony tsy mampandeha ny fanamboarana lalana farany loi de finance rectificative ny aty indray tsy sosikevitra mandeha amintsika sénateur namany atsika zao misy mangataka fanamboarana an'izao za zao misy zavatra eniko teo tena mahafinaritra de hoe fampitaovana ny polisy amin'ity taona ty miandra an'izay zay monsieur le premier ministre amin'ny loi de finance rectificative fa zay tsy angaty satria raha ny gendarme azo azo ny miaramila mahazo azo mbola tokony azo zareo fa ny polisy tena hita nefa mahantra kely tsy haiko ny antony fa marina zany mahantra kely mihitsy ny polisy kanefa i polisy firenena io rehefa miditra amin'ny firenena anankiray anao ino manome hendrika hoe ahoana ny filaminana amin'ny tanàna raha mba mahavita miriariry zareo amin'ny tomabily raha amin'iny ka zay ihany hoe atsika sénateur zany aloha mba jerevantsika lala de lala le loi de finance rectificative satria tsika aveo tsy angataka fa ny zavatra zay voasoratra ao ino ny tanterahana na de angataka amin'ireo ministre reo atsika kanefa tsy voasoratra ao le izy tsy ho isy zany tsy ho azotsika zany zavatra tenintsika misaotra tompoko mety ho azo ihany fazakivy melo ianao monsieur le sénateur sénateur Mahaliny tompoko mba fanontaniana ray roa no apetrakintsika raha sitrakareo tompoko saotra Andriamatofilo nanome fitenenana fomba manana ny fiarabana zay nentin'ny namana teo aloha ary miarahaba ihany koa ny mpitambana amin'ny gouvernemanta zay tarina Andriamatoa premier ministre mahakasika ny taritiko kely avy ary amin'ny covid-19 misaotra Andriamatoa premier ministre fa ifanojo tamin'ny sosikevitra saika omeko mihitsy ny paikady zay noentinareo teo mahakasika an'ilay hoe ny any Tamatavy zany atao hoe test de masse suivi de près isaky ny fokontany zava-dehibe zay ary ataoko fa ho vofe io aretina io raha ohatra ka izay no tena atao tokoa fa tsy tenenina fotsiny fa tena atao satria efa manahirana lay confinement lava reny fa rehefa zay no ataotsika ho voafehy io valana aretina io
na dia zay nefa eo amin'ny resaka fampitaovana raha miaraka amin'izay koa ny fampitaovana dia vao maika tsara fa raha vao aty amin'ny faritany Mahajanga dia na eno zay fa tsy ampy ny fitaovana zay sanatria hiatrehana sao paritakany io valanaretina io na dia efa misy ray raha teo naverina teky Antananarivo satria efa ny Andriamena fa ny avy ao Andriamena mandeha tongotra ao Tsaratanàna dia ao Tsaratanàna mivoaka ao Ambondromamy dia manerana ny Mahajanga ray manontolo ilay valanaretina rehefa avy eo ka manahitra antsika zay tarifin'izay satria mampiasa ny fahasalamana ny tena niatrika tamin'ny fanomboana teo amin'ny barrière sanitaire zany ray mandeha izay dia nahita mihitsy hoe misy le sénateur tsy manana kasibosy zay tsy manana nagara akory tsy eto tsisy zany moa tonga dia nody raha tsisy an'izany za tsy atrika an'ity mansa ny médecin inspecteur za tsy ianao dia nody ka manahitra zany mahakasika an'izay fa mba saika andray anjara tamin'izay fotoana izay dia zay zany fampitaovana ny manaraka ity fiboana lava ty moa zany dia mety miantraika any amin'ny famelomantena ny mponina ka lasa miteraka ny asandahalo isaorana fa efa nitanisa maromaro anao teo makasika ny tany Akandreo Tsaratanàna fa tena mbola misy Andriamato Premier Ministre amin'ny distrika roa reto Marivoa sy Ambatoboiny zay ny fanao isan-kerinandro ary tadidy mba amin'ny andro ary fisaky ny alarobia hariva dia misy olona verombo foana amin'ny distrika anankiroa iny ary misy fiteny manao hoe fotaka mahavoaranjo mahavoafe saika niatra tamin'ny tenanay sy ny fianakaviana mihitsy ilay alatromboka manahitra anareo zay tarifan'izay koa anatevina ny fisoroana mahakasika an'izay. Ny fahatelo mahakasika ny fampianarana. Misy lycée anankiray ao Andranofasika zay noraisina ara-teknika na dia efa niasa efa 3 taona lasa zay noraisina ara-teknika tamin'ny volana febroary lasa teo zay ny ministry ny atitany no niatrika an'izany tamin'izany fotoana izany ka nisy an'ireto dossier 3 reto mahakasika n'io lycée io nampitondraina n'Andriamato ministry ny atitany zay omena ny ministry ny fampianarana. Ouverture officielle, nomination na proviseur ary recrutement na mpampianatra fram enina dia tsy nisy toyny mandraky ty androany. Eo raha teo moa ny ministra tandrify azy angamba mety anakavaly izy mahakasika an'izay ka aiza ho aiza ny mahakasika an'izay dossier izay. Manana référence mihitsy ato raha ilaina zay rehefa avy eo. Zay angamba no voalahatra ato fa aina teo dia mampanahy ihany hoe isy ve ny fanadina mpanjakana ny amin'ny fotoana ty sy fianarana eny amin'ny université. Sotra Andriamatoa sénateur, ameantsika ny sénateur Nirlanto dia sénateur Olgady rehefa avy eo makary amin'ny sénateur Albena dia sénateur Lucas, sénateur Philbert dia faly miarabanao Andriamato filoha ary miaraban'ny bureau permanent, miaraban'ny premier ministre sy ny membre ny gouvernement zay manatrika eto. Voalohany indrindra angamba tonga dia foiziko ny teny monsieur le premier ministre satria aombako amin'ny resaka coronavirus. Raha lazantsika teo hoe momba n'le test zany hitatsika fa raha maka point raika za ohatra zao dia raha eo amin'ny 900 et quelque no fitelinana tao ny positif jeretsika fa mandeha any amin'ny 400 mahery presque 500. Itsika nefa varina hoe Tananarivo Toamasina satria mbola tsisy maty tsisy narara ny Majunga dia saika antany zay monsieur le premier ministre ahoana moa ny critère sy ny fomba fanaovana an'le test.
satria tsy mazava amin'ny vahoaka. Faharoa, misy proposition ty monsieur le premier ministre ny hoe raha io salalisa jerentsika io zany a mbola vo 1000 eo fotsiny ny vahoaka ny vita test de mafiry ny positif raha sur 25 millions zany aiza ny proportionnalité jerentsika fa tsy tokony varinatsika ka sosikevitra ty monsieur le premier ministre tsy aleo ve renforcena les tests dia tsy ataotsika le tabatavy fotsiny fa tonga ataotsika indray mandeha ohatrany hoe ampitomboana zany le fomba fanaovana test ampiasantsika ny miaramila gendarme ny polisy dia ataotsika eran'ny Madagasikara mandeha any fokotany zay liste misy ny fokotany tonga de terena ny vahoaka anao le test satria raha zao izy miala tamatavy miporitsaka ary poritsaka ato mandeha de sao de mianaka vome lasa zava-doza monsieur le premier ministre. Manaraka an'izany ity resaka dengue ty eo Majunga vao maly moa zay tonga vao androany alina avy any Majunga fa tena mianaka ary lasa mibetsaka le dengue nefa tsy mba misy fijerena tsy mba de misy resaka misy ataotsika momba an'le dengue zany hoe hitako eto moa zany le ministre le fitora-panjakanantany nefa ohatra ny teny anome fanampiana ohatra ny hatramin'izao ohatra mbola tsy hita. Fahatelo manaraka an'izany mangataka izay monsieur le premier ministre satria tadidiko tamin'izay mbola kely misy goudron atao hoe plastika zay filazantsika tazy teto mandeha any Mampikody de misy tany Ambatoboeny 23 km fotsiny io lalana io monsieur le premier ministre hatramin'izay fitondrana teo itompoko la président Tsiranany any na vitan'io potika mijaly ny vahoaka ary zany mety anisany tsy fandriam-pahalemana io Ambatoboeny io a betsaka ny vokatra avy ao toy ny lojy, katsaka, vary, voanjo anisany mampalaza ny Ambatoboeny koa dia tsy haitsika fa avy any aminay amin'ny tany Sakalava any ny mpanjaka Sakalava presque avy amin'ny tanàna io dikan'izany tokony misy vakoka zany tokony mpanjerena ka 23 km io monsieur le premier ministre. Fagatana faharoa mbola lalana resaka soalala efa taloha tamin'ny andro tsy laza izy de filoham-pirenena efa nakavola tamin'io tamin'ny le atao hoe Visco tsy vita le filoham-pirenena nandalo moa ny TD Zamita iny tsy vita ka mikoaikoaika mijaly ny vahoaka lalana eo amin'ny 90 km gamby izy entre ny Katsepy Soalala sotra de matofilo sotra tompoko izy moa le voateniko teo zafady sénateur Albena de sénateur Olga de sénateur Philbert sénateur docteur Luc de sénateur Virginie zay ngamba no a de mivaty etitsika. Sotra Andriamatofilo nanome fitenena ombako manana ny fiarabana antsika rehetra nareo permanent zay taritin'ny président ary nareo gouvernement zay taritin'ny ny fanontaniako dia ikasika ny PGE zay nentinao teto tamin'ny taonandrony tamin'ny taona lasa zany zay ho tanterahana amin'ity raha resaka fitsinjaram-pahefana zany zay andreketanay dia misy fitenenanao hoe fa tokony tsy hivangongo amin'ny faritra sy aty amin'ny fanjakana lehibe ny fampandrosoana raha faritra tsy mandrefana zay misy anay zany dia zao zany no tiako ambara ao zany misy district zay misy 320 commune sarotra be mihitsy raha hijery azy zay dia mangataka zay mba hoe atao roa avaratra Antsinanana dia na Antsikore ianareo no tokony ahay an'izay ao amin'ny filiara faharoa io
mikasika ny fandriam-pahalemana. Raha ny fandriam-pahalemana dia nilaza tamin'izany fotoana zany fa haorina apetraka ny brigade routière spéciale. Dia amin'iny lalàna route nationale 7 betsaka ny route nationale ao fa ny azy zany dia hoe route nationale 7 oviana zany vao apetraka. Raha resaka amin'ny fambolena dia efa ny resahany sénateur teo aloha le miresaka ny Bamangopy, vao tsy ela zay nanao ratification accord de crédit anamafisana anamboarana ny pont Mangopy sy anamafisana ny fleuve Mangopy. Izay raha resaka ny fambolena zany. Amafisiko zany izay niteneniny namana teo aloha. Ary ny lalana sy ny asa vaventy atomboka amin'ity taona ity zany ny anamafisana anamboarana ny pont Mangopy sy anamafisana ny fleuve Mangopy. Izay raha resaka ny fambolena zany. Amafisiko zany izay niteneniny namana teo aloha. Ary ny lalana sy ny asa vaventy atomboka amin'ity taona ity zany ny lalana RN 13 oviana moa izy io no atomboka Ambovombe Taolanaro na Ambovombe RN 7 Ambovombe na RN 55 RN 9 Morombe, fa tsy hitanay ny fanombohana azy. Amin'ny fanabeazana zany tena hoe isy lycée enina atomboka amin'ny 2019-2020. Izahay zany any amin'ny faritra misy anay any Atsimo andrefana dia hoe isy lycée any amin'ny Mahavatsy premier zay misy anay ka hatramin'izao mbola tsy mipetraka ary tsy nanomboka amin'ny fahasalamana. Ianao niteny teo Andriamatoa Premier ministre fa hoe asina respiration artificielle moa zany atao any amin'ny hôpitaly Manarapenitra Juliara moa indrindrandrindra Mitsinjo. Isy filazana fa hoe apetraka amin'ity taona ity ny scanner ny Juliara amin'ny CHU Mitsinjo Betanimena. Eo amin'ny fampivoarana asa mendrika ny ary fanomezan-danja manokana ny vehivavy sy ny tanora dia zay ihany no miteny an'io fa omena apetraka ny banka famatsim-bola manokana amin'ny fandraharahara tokarena ho hisitrahan'ireo vehivavy sy tanora amin'ny eto amin'ny firenena zany. Amin'ny resaka ny tanora dia mampilendanenda ny teny tamin'ny propagande ary zao moa tratra ny coronavirus tsy miteny zay fa manamafy ihany hoe aiza ny fanamboarana dobo filomanosana amin'ny faritra amin'ny Juliara piscine olympique. Izay ny fanontaniako. Misaotra indrindra anareo. Misaotra ny ramatoa sénateur Razafintombo Albeny tsika tompoko.
amenan'ny sénateur Olgany fitenena tompoko. Misaotra Andriamatoa Filoha me fitenenana ombako manina ny fiarabana antsika rehetra teo. Ny fantaniana vitsivitsy nefa ezahako atao fohy ihany le izy mitodika aminao Andriamatoa Premier Ministre. Ty session ty moa dia natokana hijerena manokana ny loi de finance rectificative. Efa nisy fangatana ihany nalefa tany amin'ny solotenanao hoe mba azo jerena melovy hoe tompoko le document mahakasika an'io satria ianao nilaza teo fa hojerena avokoa ny lara-pamena tena isy ny fanitsiana zany noho izao hoe valanaretina izao. Ka mba tianay ny ananana meloa zay document mikasika ny loi de finance rectificative zay mo manamafy koa lay nitenen'ny filohan'ny antemerandolona teo fa ny document mahakasika an'le loi de finance initiale dia hatramin'izao zany tsy tafaverina taty aminay le izy. Zay ny voalohany. Ny faharoa dia mikasika an'ilay ady amin'ny Covid-19 ty ihany anisan'ny lara-pahamehana. Milaza ianao teo ny hoe mangarahara ary misaotra anao Andriamatoa Premier Ministre ny amin'izay fa tianay ho fantatra tokoa zany ao anatin'ity hoe fanitsiany ty ohatrinona marina moa zany ny vola natokany fitondram-panjakana entina hiadivana ny ty Covid-19 ty. Ohatrinona ny volam-panjakana ampiasaina amin'izany ary ohatrinona ny hoe vola azontsika fanampiana na hoe don ihany koa avy any ivelany zany. Ary fitsinjarana andreo fampiasana ny vola natokana iadinareo iadina amin'io Covid-19 io mety ho fantatra ve hoe zao natokana ho amin'ny fampitaovana, zao natokana ho an'ny amatsinany reny dokotera sy ny namandray satria mitaraina betsaka ny mpiasan'ny fahasalamana zany ny amin'ny fanohanana azy reny dia ohatrinona ihany koa ny mety hoe lanina amin'ny fanampiana ny olona amin'ny fahasairanany amin'izao fiadina amin'ity valanaretiny ity izao. Fantaniana fahatelo dia mikasika ny ty viditsolika ity. Tena tsy azo atao mihitsy ve tompoko ny mampidina ny viditsolika io satria fantatra fa efa nidina ambany dia ambany mihitsy ny vidin'ny baril ao amin'ny tsena iraisam-pirenena. Efa resaka kely an'io ihany ianao Andriamatoa Premier Ministre hoe mbola misy trosa itsika nefany ieno ihany koa fa hoe efa voafafa zay trosa izay amindreo pétrolier. Inona no tena marina amin'izy io? Ary raha ohatra tokony hidina zay viditsolika izay tiana ho fantatra ihany koa ny atao hoe ny calcul ao anatin'izay zany ahafantarana hoe tokony izay tokoa ve ny tokony vidiny. Fa efatra farany mahakasika ny jirama. Ny facture ny jirama dia tatoato zany ao anatin'ny volana ray misy indroa facture indroa. Ny filoham-pirenena nefa nilaza hoe atao zay hanamavanana ny isa-tokantrano zany noho ny fahasairanana mba ahafahany manefa ny facture nefany zao ny facture lasa indroa ao anatin'ny volana. Misaotra tompoko. Misaotra anao Andriamatoa sénateur. Sénateur Philibert dia sénateur Virginie. Misaotra betsaka Andriamatoa Filoha nanome ny fitenenana. Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Premier Ministre, ianareo mpikambana amin'ny bureau maharitra, ianareo mpikambana amin'ny gouvernementa sy ny teknisianina miaraka aminy isika lolon'ny Madagasikara. Raha malala moa fa dia raha manana ity valanaretina ity ka dia tsy maintsy ao aloha no hipana amin'ny fanontaniana voalohany sy ho asiana resaka. Efa hita aloha hiezaka zay atao ny fitondram-panjakana zany mikasika ny tiady ity. Nefa na izany ary misy zavatra zay tiana mba ho resahana sy angatahana ihany mikasika n'le TDR ity testa ity
tena tsisy hevitra mihitsy ve raha atao isaky ny siasy de na lay any amin'ny distrika mihitsy a ny testa zany hoe tsy andrasana hoe isy hita mihitsy fa rehefa any amin'ilay toeram-pitsaboana fa tsy lazako hoe any amin'ny CSB fa any amin'ny CSD no atao le izy dia mba hafahana tena miady am'le izy satria any am'ireo distrika samihafa zay mety mbola hoe tsy vita testa nge mety efa misy ihany ko ireny manaraka an'izany a ombako manana ny amin'ny reo fangatahana fanohanana sy fanampiana am'ireo fitaovana hoety miady any am'ireny toeram-pitsaboana samihafa manerana ny Madagasikara. Andriamatoa Premier Ministra Ramatoa Ministry ny mponina mba te hiresaka kely a aorinany ity ady zay etrena sy aratsika manany ity amin'ny alalan'ireo fanampiana samihafa zay mety misy sy ho tonga eto Madagasikara satria itsika ary zao manampy ny any hafa ary ny tenin'Andriamanitra mihitsy amin'ny soratra masina miteny fa sambatra manome noho ny mandray ka raha tsy laza afa-tsy ny ao amin'ny ministère population a misy lay fanampiana fanohanana ataon'ny firenen-kafa ho an'ny malagasy raha tsy laza fotsiny afa-tsy ny hoe le samaritan sperse zay manampy ny firenentsika ho an'ireo ankizy sahirana amy alalan'ny kit scolaire sy ny kilalao sy ireo fitaovana samihafa nisy fangatahana natao ny filohan'ny antemeran-doolona filohan'ny antemeram-pirenena mba hanomezana exonération an'io fanampiana io ka raha ohatra moa zao ho afaka soamatsara tya de mba hotohizana hoe mba avela hiditra ho avy zany fanampiana zany mba isitrahany zanaka malagasy an'izany fanampiana zany matoky anao zay Andriamatoa Premier Ministre ianao Ramatoa Ministre ny population zay efa hita fa manao araky zazo atao manaraka an'izany misy fanontaniana kely ty mikasika ny kromita malagasy mba azo lazaina ave Andriamatoa Premier Ministre ny fepetra zay raisin'ny fitondram-panjakana tao arian'ny fatapahan'ilay contrat ao amin'ny orinasa kromita malagasy. Andriamatoa Ministre ny travaux publics raha malala fa lalan-draha zay mampiaina an'ity firenentsika tiko ny lalana ka tsy hoe tsy manao fa isorana be deabe ny ao am'ireo fitohizan'le fanaovana lalana zay efa hitanay mandeha am'izao fotoan'izao kanefa na izany ary mba te hampatsiahy kely zahay mikasika an'le lalana zay efa nisy tany amin'ny Premier République raha tsy laza fa tsy ny hoe avy eo Andilamena mandeha makany Mandritsara raha tsy laza fa tsy ny hoe avy eo Ambodirano makany Anjozorobe zay lalana vita 50 km monja efa nandeha io lalana io zany tsy midika akory hoe tsy te hiodina ty Moramanga ny any amin'ny faritra loatra fa io tena akaiky de akaiky zay mety hampivà ny olana amin'izany lalan-draha zany misy le ao Anosy-Benala zay efa tena mampalahelo efa tsy mahate hijery tsony zavatra misy amin'izany lalana Anosy-Benala zany na ny any Marolambo makany Tanambomanapotsy sy ny faritra samihafa iny raha tsy laza fa tsy anaty ny faritany Tamatavy izahay melohandohan'ny farany de mikasika ny Andriamatoa Ministry ny fiarovam-pirenena sy ny gendarmerie pirenena so de mba azo afainganina ny fametrahana an'ireo rafitra amin'ny ohatra hoe ny kompania ny gendarmerie any amin'ireo district zay mbola tsy kompania ny gendarmerie any amin'ireo zay tsy mbola misy an'izany ohatrany hoe ny aparafaravolo zany ohatra
nampanantenanao Andriamatoa Premier Ministre. Ho an'ny ministry ny asa vaventy, misaotra betsaka Andriamatoa Ministra fa efa tena mandeha ny fanamboarana ny lalana amin'ny RN 44 ary isaoranay koa ianao zay nivezivezy tany fa tena nisany nampandeha ny asa iny koa ny fanarahanao maso ny asa iny. Dia manantena koa zahay mba hanamboarana ny lalana mampitohy any Nosy-Beanala sy Moramanga satria dia raha mahita fa 1.7 kilometra io lalana io izay alaina adiny 8.20 izay nandehananay mbola tsy ela akory, mbola tsy ampiray volana zay. Eto koa dia isaoranay ny gouvernoura ny faritra Alaotra Mangolo satria ny fotodrafitrasa izay nataony dia nampitoviany daholo ny distrika 5 izay aparafara vola Ambatondrazaka, Andilamena, Moramanga, Nosy-Beanala dia isaorana ny gouvernoura lehibe izany. Ho an'ny ministerany fampianarana dia nisy fangatahanay parlementaire amin'ny fanamboarana ny Brown-ny Sisikony Moramanga satria efa kely dia kely io ngamba sisarana misy rivotra mafimafy kely dia irodana. Ny ministerany tontolo iainana mangataka izahay mba hametrahana ny DG ny Fanalamanga amin'izay satria io Fanalamanga io dia raha tsika mahita fa tena avokavoka ny distrikany Moramanga. Nitodika manokana amin'ny Nosy-Beanala koa ny tenako. Tamin'ny dianay tany dia misy an'ity commune Ambalaomby ity izay misy ny Saofika. Io Saofika io amin'izao fotoana izao dia lasa tafiditra any amin'ny Antanifotsy. Nefa io taloha taty amin'ny distrikany Nosy-Beanala dia nitaraina taminay zareo ben'ny tanàna any miaraka amin'ny solombavam-bahoaka sy ny tangalamena tany toerana. Dia tamin'ny dianao farany teo moa Andriamatoa Premier Ministra dia niteny ianao hoe tokony efa handray marary amin'izay zany ny distrikany Moramanga. Amin'izao fotoana izao dia efa vita ilay toerana andraisana an'izy io araky ny tatitra nataon'ny assistant parlementaire ko tany toerana omaly dia efa handray marary angambany zareo atoato. Dia isaorana manokana ny faritra amin'izany ezaka vitan'izany. Zay angambany tompoko amin'ny fitsinjovana andreo namantsika manaraka sy fitsinjovana antsika menakavy satria mandroso dia mandroso ny ora fa dia amentsika any sénateur VV fitenena tompoko. Misaotra président ny fitenenana ombako manana ny fiarabana ireo membre gouvernement zay tariny Premier Ministre sy isika loholon'ny Madagasikara. Ny voalohany dia manatitra fisaorana sy fakatelemana ho an'ireo membre gouvernement rehetra zay anisany miezaka dia miezaka tokoa manatanteraka ny adidy sy ny andraikitra zay apetraky ny vahoaka malagasy amin'izy ireo. Nefa na dia zany aza dia tsy maintsy misy indrikely izy mpandrafitra. Ho an'ny ministry ny travaux publics dia miandrandra valiteny mahafapo sady mamy ny vahoaka ny Katsepy sy Namakia amin'ny fanamboaran-dalana. Fantatra angamba fa mamokatra siramamy izy ireo ary dia mamy tokoa zany siramamy zany. Aiza ho aiza hono Andriamatoa Ministra ny lalana makany Katsepy sy Namakia. Tahaka izany koa ny sokotry Madagasikara ny ao Amarovoay ary manampy an'izany koa ny ao an-tampon-tanàna Mahajanga zay anisany dia miezaka tokoa ny ben'ny tanàna nefa mba mila tosika satria simba daholo ny lalana ao an-tampon-tanàna Mahajanga. Zafady. Manaraka izany
momba ny jirama andriamatoa minisitra mijaly ny vahoaka ao Mahajanga angamba fantatra dia fantatra fa mafana Mahajanga nefany amin'ny alina vao misaika ny vahoaka ao Mahajanga tsy ampy ny pression rano tsara angamba tokony adediana hoe aiza mahatonga an'izay zavatra zay energia mitaraina ny vahoaka malagasy satria lafo ny energia eto Madagasikara indrindra moa fa ny any amin'ny faritra Mahajanga ka dia mikatona daholo ny orinasa tsy misy tsony hoe aiza zany Mahajanga zany tamin'ny andro taloha rehefa angataka stage zay dia be dia be ny usine fa amin'izao fotoana zao na ray aza tsisy tsony raha tsy amin'ireny karana reny manao stage ka tokony mba jerena kaiky zay azafady fa tena mijaly hatramin'ny mpianatra ao amin'ny faritany Mahajanga ka noho zany foana tsy misy tsony ny industrie ao Mahajanga dia mangataka ny jerenan'izany fa tsy misy tsony ny création d'emploi éducation ho an'ny éducation isaorana ramatoa minisitra satria nisy ireo fijerena ny mpampianatra frama ka aizakaiza kosa re ny any amin'ny teknika taraina izy ireo fa tsy hita mihitsy ny any teknika fa ny any enseignement ihany sport momba ny gymnase ao Mahajanga fantatra fa miezaka ny fitondrana anamboatra fotodrafitrasa ngezabe nefa zavatra misy amin'izao manana an'le gymnase olympika zay namboariny fitondrana teo aloha izay nefa ny amin'izao fotoana zao lafo dia lafo ny sarany rehefa nao entraînement fa tsy matsy lafo be ny sarany ka dia mangataka ny fanafoanana an'io zay re tompoko mandra-pahavitany fotodrafitrasa vaovao mba jereo akaiky fa mitaraina ny zanaky Mahajanga farany na dia somary ezako fohifohifona président fahasalamana manana scanner ao Mahajanga dia isaorana moa efa tany ny premier ministre nijeren'izay zavatra zay nefa ny hatramin'izao tsy fantatra tsony hoe aiza ny tena izy fa tsy misy ny fampitao vita sa tsy vita tonga ny teknisianina mila an'izao omena le fitaovana tsy fantatra hoe aiza ny hafarany fa tsy manana scanner tsony Mahajanga amin'izao fotoana zao fa dia mba jereo akaiky re azo atao fa dia mijaly ny vahoaka Mahajanga miakatra ty Antananarivo rehefa nao scan sotra tompoko makasitraka sotra tompoko sotranao andriamatoa sénateur ametsika ny sénateur Rapart Saint-Luc ny fitenenana dia rehefa aveo sénateur François Henri Disalé sotra name fitenenana andriamatoa Lomina Timerandolona ombako marina fiarabana ho an'ireto taritiny vahintsika taritiny premier ministre eto miarabantsika lolona mianakavy zavatra telo no resahako zany voalohany mandy aretina mahazontsika tia dia faharoa misy sosikevitra misy fanontaniana dia fahatelo misy momba ny fandriam-pahalemana toy izao ny zava-mitranga aloha zany zao ny tany ivelany zany raha nisy 700 maty anatin'ny ora iray anatin'ny andro iray dia ny akamaroany efa ny amin'ny 300 dia nandeha ny déconfinement any amin'ny toeran-kafa zany ohatra ny any Chine zany ao faritra avaratra atsinana ny Chine dia misy fiverenan'le solitra retina indray ka ny any voatranga 3 isan'andro no hita dia tonga dia nandray andraikitra be fiboahany eto amintsika moa zany raha ohatra na ny sanisa no hitantsika amin'ny aina aman-jery isan-karazany dia misy 700 amin'izao fotoana izao eo ny positif ireo positif ireo dia ngamba tsy ka importé ntsony aloha ka contact daholo ny zava-mitranga zany matoa zany anakenina maty matoa zany misy an'izany zany dia mametra-panontaniana ihany zay olona hoe tsy voafevy zany ty valina aretin'izy ty sa ahoana nefa antsika miditra amin'le hoe fiboahana maladalaka kely zany eto Antananarivo indrindra Tomasina mbola enjankezana ka ho anay dokotera moa zany tenako aleoa misoroka toy izay mitsabo ka tsotra ny tenako goragora zany io fipetraraintsika amin'ny fiboahana io goragora matoa miditra le ka
inona ny antony tsy anaovantsika le fihiboana eto déjà am'le confinement le mot confinement ve tena mety ampiarahana am'le confinement partiel de confinement zay koa misy hoe partiel zany donc afarafaratsiny am'le zone zany marina fa misy hoe 40 000 ménager nahazo fanampina nahazo fanampinam-pam goragora zany tsika mba toa tsy mbola resitsika am'le de amin'ny zone tokony hoentsy antsika hoe confinement total de ameo fanampiana le olona atery tsiraray any am'le kavo avao de hoe olona ray any mivoaka na aterina fanampiana marina fa misy antony asa mitara politika tsy vatsika an'le io tsy fantatro fa aza ampiarahana politika sy ny fitsaboana aloha andeha tsara ny fitsaboana tompoko faharoa zay a de voalohany zay de faharoa nareo ve efa nahita ohatra zavatra mampaleo anay izy ty moa zany hoe resaka code minier resahana de code minier resahana de hoe antanio misy ny fahasalamana am'vazao resaka loi de finance ve resahana antanio ny ministre fahasalamana am'vazao ohatra zany de tsika eto zany a resaka covid-19 fa COV a ministre serasera ao an-tanina raha mila fahazavana ianao de gaga menatra mihitsy ny tenako hoe izay eo amin'ny fahasalamana ve tsy mafy an'le fahasalamana ny feako zany a ny fahasalamana aloma ho an'ny matianina ho amin'ny fahasalamana serasera ho amin'ny matianina fahasalamana de mandeha tsara ny firenentsika ny fahatelo ngamba ny dommage moa tsy ao ny ministre ny fahasalamana ho anay dokotera marina fanafody roa fantatra zany le protocole fahatelo fa tsy fantatra zany inona marina le izy efa misy fanafody amena ka misy site d'action vaovao mena de azavaina amin'ny dokotera tsiray hoe zao pharmacocinétique zao site d'action zao durée d'action zao délire d'action zao mety fa tsy hoe fanafody afantatro fa mino fotsiny ihany ve sa ahoana tsy fantatro zay ny zavatra mahagaga anazy any ny fahatelo farany a momba ny fandriam-pahalemana izay moa ndranay a misy couvre-feu zany tsika zao fa zo koa za rehefa couvre-feu de eo ngamba ny telo lahy ngambany manazava azy de mba nareo misahana sécurité an'ny vahoaka et surtout Antananarivo zany ny fantatro nandeha vocal tsy indray mandeha tsy indroa fa tatoato tompoko de raha mivavava le sécurité a tsy mifanena tamina miaramila na polisy na inona ray mihitsy za koa telopolo kilometra nataoko tanatin'ny alina ray fa de tokony mba jerena akaiky kelikely ndraiky mba nisy io a injanona koa ngamba ny couvre-feu sora tompoko sotranao le matoa sénateur dia metsika ny rahalahintsika sénateur Henri Disale randria maraka misaotra matokoloa nanome ny fitenenana ministre ianareo membre ny gouvernement PG ndesinao tato aminay ialana mihitsy fampiana ara-tsakafo zay nentinao tato aminay tamin'ny numéron-dolona tato ka ny tiako marina moa zany ny any faritra Sofia zay isany toerana mpamokabary de mpamokabary tokoa eto Madagasikara any districtny Mandritsara Befandriana Avaratra ary ny any Belana zay ahitana ny commune ny Ambatoriha kanefa mampalahelo tokoa rehefa tonga ny fahavaratra de vary amanetsy ny taona no mikatso any amin'ireo district reo tsy tafavoaka noho ny faratsy ny lalana ka eto de manao antsoavo aminareo mpitondra fanjakana mba hamahana ny faranzaingina zany olana ara-tsakafo zany ny tokony mba hanaovana ny lalana zay mampifandray ny district ny Mandritsara amin'ny Antsohihy ary Antsohihy Belana ka raha vitatsika reo dia ataoko fa voavaha ny problème ara-tsakafo any amin'ny faritra avaratra ny Nosy igny satria reo district telo reo no mamatsy tanteraka ny district any amin'ny faritra avaratra Ambanja, Ambilobe, Nosy-be ary Antsiranana dia vary avy any amin'ny district Sofia daholo mamaritra andreo faritra avaratra reo ary eto koa any amin'ny commune rurale-ny Maritandrano amin'ny district ny Mandritsara zay sorana nisy ezaka goavana tokoa nataony fokon'ologno ao amin'ny commune rurale io nanao lakan-drano
eo amin'ny 9 kilometra eo satria misy rano lehibe atao hoe Andramy ka hitandry zareo fa isan-taogno zany tsy ampy ny rano amokarana ny vary eo amin'ny commune Ralimartandrano eo amin'ny districtny Mandritsara io ka raha ohatra ka atambatra io ranony Andrano io atambatra amin'ny renirano ny Amboaboa dia ampy tsara hamokarana ary afaka hagnitara faritry azo ambolembary zany hoe tanimbary agny amin'ny 7 hektara zany no azo raha misy ny fitambaran'io renirano io ka nagnano ezaka ny fokon'ologno amin'ny herintsandrindreo fokon'ologno nahavita 6 kilometra 300 zay zany ny vitanjareo nandritra ny volagna maromaro fokon'ologno andrivony andrivo nagnano an'io asa io ka 300 metre sisa monsieur le premier ministre tsy hitambatra amin'ny ranony Amboaboa io dia misy torapasika eo ka rehefa adigny zany io rano io dia mitambatra foana le fasiky ke lany hery zany fokon'ologno ka nanao moa zay nanao dossier efa ao amin'zareo ao amin'ny Antsui ao amin'ny région zany dossiern'izy io mikasiky ny fangatahana ny fitondram-panjakana hamitagna an'io 300 metre zay ampitambarana ny ranony Andramy amin'ny ranony Amboaboa io kanefa moa jusque zao tsy mbola nandeha zany zavatra zany ka magnano antsoavo satria ataoko fa mahamegnatra tokoa raha ny fokon'ologno navita 6 kilometre mahery 300 metre fotsiny mba andrasana fitondram-panjakana afahana manondraka ny vary agny amin'ny 4000 hektara dia ataoko fa tokony ataotsika loha laharaka zany zavatra zany ary ho an'ny ministre ny éducation nationale dia mangataka koa misy ny fagnamboarana tragno lehibe nataon'ny fitondram-panjakana ny école EPP mbola agny Maritandrano ihany zay mitentina agny amin'ny 250 millions ariary izy io ka jusque zao tsisy ny table banc tragno efa vita loko vita tsara rehefa nitokanana efa hoerin-taona zay nefa jusque zao mbola tsisy table banc ao amin'ny commune EPP ny commune Ralimartandrano amin'ny districtny Mandritsara fa mangataka aminao mba halefa ho faran'izay haingana nasika ny table banc efa nazavenao teo moa izany ka itragno io am'izao fotoana zao efa herin-taona jerena fotsiny nefa nandaniny fitondram-panjakana vola be dia be tokoa nefa am'izao tsisy atao azy zay sy zay moa niantso avy aty aminay ary misaotra koa anao moa tagny lateo andreo matoa premier ministre mikasiky ny hôpitaly efa mandeha ny hôpitaly magnara-penitra anao moa tagny aminay fa ny lalagna zay ny tegna olagna any aminay Sofia am'izao fotoagna zao misaotra tompoko misaotra andriamatoa sénateur itsika tompoko ampatsiahy fotsiny tompoko raha sitrakareo fa mbola misy ministre telo ambe folo mbola eo amintsika anatin'ny 10 andro efa nanantsika ny programme an'izany any amin'ny ministre ka raha misy an'ireo fanontaniana tena mifantoka manokana any amin'ilay fitantanan'ilay ministre dia angatahantsika mba amin'izay ny tena apetraka ilay izy satria zay ny angatahantsika siansa manokana aminy mba hidirana any ambanimbany kokoa zany amin'ny fanatanterahana ny asa raha sitrakareo tompoko satria tsy maintsy mba manaja ny ora ihany isika satria mame ohatra zao ministre ny santé amin'ny zomany eto amintsika sao dia tsy manana fanontaniana tsika amin'izay ministre ny travaux publics amin'ny herinandro ambony eto amintsika ministre ny sécurité miaraka eto amintsika amin'ny herinandro ambony ihany koa toy izany ireo ministre maro samihafa ny industrie ny commerce ny agriculture ny feny asa-panjakana ny communication sy ny sisa dia mbola andalo eto amintsika daholo tsy manakana ny anina fa araharoantsika ihany koa mampaeo amin'ny premier ministre indrindraindrindra afahana amin'ny fitantanana ankapobeny sy ny fiatraikany zany politika ankapobeny zany fa le sectoriel iangavianantsika raha mba araka zay azo atao tompoko sénateur Javatra mankasitraka tany tompoko amin'ny fanomezana ny fitenenana ombako manana ny fiarabanantsika rehetra nya moa tompoko dia ady vomanga ny krijavola izy ty nya tonga de ny voamaso ny lokotsero
resaka eo ny finoram-panjakana tokony hiaraka isika hivondrona isika hiady amin'izany aretina areti-mandoza eto amin'ny firenentsika izany. Miala tsiny ny tompoko, miala fondro. Fa ny fahitako azy dia ohatran'ny samy mandeha samy mitady any tsika. Ny ataoko hoe samy mandeha samy mitady dia zao manentana tokoa ny fitondram-panjakana hoe tsika miaraka androso tokoa hiady amin'io. Fa le atao le ataon'ny tanana lazain'ny vava misy zavatra hafa mihitsy. Ohatra kaiky mahakasika ny rovana Antananarivo lapan'ny Manjakamiadana. Ahitsika tsara, tsy rovan'ny Manjakamiadana tompoko fa rovana Antananarivo ny fiteny azy, ary lapan'ny Manjakamiadana izay misy ny vakoka, ny asina, soatoavina mamalagasy, ary io fototra tsika malagasy mihitsy. Rehefa misy olona tonga ny misy manam-pahefana amin'ny resaka ny tompoko dia toa tsy mahalala akory, tsy mahafantatra akory ny tantara, ary tadidio marina mihitsy ny voalaza rehetra hatramin'izay fa io ane tsy rovan'ny Merina rery fa ny malagasy io. Dia nivoaka izao teny atsangatsy amanorana rehetra zao, mivoaka na hotafady fandoroana ny sampy nisy nanotafady teo aloha dia fanontaniana ray ny ano apetrako. Raha nanotafady tsy nanao ny adalàna ny rehetra teo aloha ve tompoko? Dia isika mandimby izay mieritreritra ny anarina dia manaraka an'izay koa satria nanotafady ny teo aloha dia ataontsika koa zany ity tetikasa ity. Ahitsika avy hatrany ny resaka Colisée. Fotom-pisainana malagasy ny itondrako azy. Fotom-pisainana malagasy tompoko ve ny Colisée? Fanontaniana zay. Ary manarakaraka an'izay dia izao nisy fotoana teto amin'ny firenena tamin'ny fiotsahany reny tany teny ambony teny any amin'ny tanàna ambony rehetra iny dia mbola ato ny mariako tsara ato tamin'izay fotoana izay ny BNGRT dia niteny fa hoe ny fanorenana rehetra dia tsy azo atao intsony fa ahina ny otsahany ny toerana eny ambony iny. Tsika manorina izao dia tsika nangon'olona ny teny ara nisy nalàna dia tonga amin'ilay fitenenana hoe sao dia tsika re tompoko natao hoe mandihy eo atapon'ny atambo e. Fiteny malagasy izay tokony aperitreritra. Manarakaraka an'izay asina vakoka malagasy any resahana ao anatin'izany. Tsisy olana mihitsy efa natao ny appel d'offre an'io, efa natao ny fampilazana an'io rehetra. Eny tompoko, fa ny asina sy ny vakoka malagasy anao ve voafehy ary vitan'ny appel d'offre tamin'ny nanatanterahana an'io asa io. Fanontaniana koa zay. Zay ny tenenako eto hoe voafeheziko mihitsy le izy hoe sao dia tsika mpitondra sy tsika mihitsy lay miteny no sanatry misy fomba fiteny ihany koa amin'ny malagasy hoe fomba fiteny tokony ahitsy ihany fa sanatry izay sanatry tsy tokony atao fomba fiteny misafika firazanana. Tonga hatramin'izany io misy fomba io misy fomba manam-panao ao misy zavatra tokony hajaina ahitsy io raha mba mety tia afaka mamifalisaka afaka mifampirisaka ka izay ohatrany tifisanana setika hoe sao dia fomba fitentsika mihitsy le fomba manenanatsika ny olona no tokony amboarina aloha fa iraisina tokoa tsika amin'izao avekely ny coronavirus zao ka dia zay no tiako ambara fa kely mientreretana ihany no tiako misy volana be fatsaraka anankiray izay nalako izy ity ary tena dikako amin'ny fiteny eto anivotany. Hoy ilay ohabolana hoe ny lanjafaty nandevina ny latsaham-baratra ka tonga amin'ny fanontaniana tsy fantatra intsony io na atambolon'ilay maty naloza ho an'ny velona. Izay nisariako an'saitsika amin'ny fanatanterahana ny asa toy ireny mila mandingiky tsika tompoko mankasitraka président saotra indrindra anareo.
zao raha tompoko anatin'ny fitoniana tanteraka ihany tsika tompoko ny manao ny fandresen-dahatra roa latsaka folo zao tompoko. Zay ngamba farany ato ato ngamba ho amin'ny velatsika ho an'ny ministra amin'izay dia raha mba sitrakareo mba ataontsika fohifohy mialantsika andro zareo amaly dia mba hifarana amin'izay hiditra amin'ilay huis clos vetivety isika. Metsika ohatr' zao zany questeur dia milahatra ohatr' zao dia manao ohatr' zao mbola misy anaky folo tompoko. Ten'Andriamanitra reo mba ray roa ny fanontaniana azaverina intsony zay efa nanontaniany olona fa lava loatra. Sotra tompoko. Soranao Andriamatoa Filoha name fitenenana ombako manana ny fiarabahana amin'ny vahiny atonga eto fa indrindra ianao Andriamatoa Premier Ministre sy ny membre gouvernemanta. Le fizarana tamin'ny voalohany moa dorako azy hoe social ozy ianao dia aveo économique dia gouvernance. Gouvernance moa mbola sy nidiaka antsika fa reto teboka anankiroa reto no resahako vetivety. Mikasika ny social ngamba tsy iverena intsony ngamba le izy hoe fampitaovana zay tsy maintsy atao fotodrafitrasa ilaina fa fampitaovana tena zava-dehibe zay ngamba Andriamatoa Premier Ministre mba tokony ezahana mba ho feno ny fampitaovana ireny toerana rehetrarehetra ireny na sekoly izy na any amin'ny hôpitaly. Zay ngamba le voalohany fa ny tiako hidirana vetivety mikasika reto mpampianatra framina. Sanatry ny vava ladelela tompo tsy hoe manana tsy fitiavana ny roa mpampianatra framina reo satria tsy fampiny mpampianatra mahatonga antsika manao reny toko hoe fampidirana reny olona reny osan'ny mpiasam-panjakana. Ny isotomako ny saintsika tompo vetivety dia hoe nisy tolo-dalàna nataoko teto zay sy tonga hatramin'ny farany fa teo tsefatsefany tao dia nirahako tamin'ny ministère ny dépense ny fijerena azy dia lizy tsotra ozy hoe tsy manam-bola ny firenena. Raha ohatra ka no ambôtrina olona manam-pahaizana be da be andeha ny asany tsy ho zakany vola mifanjakana zay. Dia nanao koa tolo-dalàna mikasika ny fanompo-pirenena ivelan'ny tafika ho an'ireo mpianatra na vita amin'ny fianarana any amin'ny université. Zay misy mihoatra ny roa aly izy ireo. Za dia miteny fa solution io tsy ho an'ny ataoko hoe sekoly ihany fa na ho an'ny hôpitaly io na ho an'ny agriculture io na ho an'ny BTP io ka mba jereo re tompoko iny tolo-dalàna ataoko iny satria fa noraisinareo izy iny akifaly de faly raisinareo satria ny avitany azo ny zava-dehibe ny ampiarana azy satria ny mpianatra somera BTP reo azo asa ny mpanjakana tsy hiala vola betsaka dia mba engaviko re nareo mba jereo iny lafiny anankiray iny. Faharoa misy ino moa ty izy projet de loi navoaka teto mikasika ny lalàna mikasika ny fiantohany. Dia nisy fanontaniana napetrako tamin'izao tamin'izay fotoana zao hoe mba manao ahoana moa ny protection sociale an'ireto vahoaka malagasy reto fa raha zohina zao any Rwanda ohatra dia efa valo amby sivifolo isanjato valo amby sivifolo isanjato ny protection sociale any. Mba misy ezaka tokony atao satria ny vahoaka malagasy tompoko mahantra raha ohatra isika ampanatona ny fitsaboana ny vahoaka dia efa ny vahoaka tsy manam-bola satria etona daholo rehetrarehetra ataoko hoe gouvernement ihany zany. Ka ozako hoe mba jereo lafiny protection sociale io fa zava-dehibe farany dia amin'ny lafiny économique angamba ny dirako farany dia raha tsika manala ny fiatraikan'ity coronavirus ty amin'ny sehatra fiarina eto Madagasikara. Dia ny azy mba sosokevitra mba tsipoko ianao moa Andriamatoa Premier Ministre ny teny hoe mbola nazava le hoe PMU sy le course soavaly io fa le plan multisectoriel d'urgence ozy ianao teo dia manateny zay mba hieno zay ina ny voalaza eo fa ny sosokevitra avy aty aminay zany dia hoe tena ilaina ny mobilisena ny épargne rehetrarehetra eto Madagasikara amin'ny fomba rehetrarehetra misy be da be ny épargne any. Anjaranareo mpitondra mahefa no mijery fa amiko solution io kay zay le hoe mba endettement intérieur io miasa ny BDF sy ny BDS manamany mba tsy siny endettement be da be nefa nazany zany za Andriamatoa Premier Ministre dia amin'ny fantatro tsara fa bahiteo karena anaty za dia miteny hoe ampiasao koa ny endettement extérieur. Fotoana zao misy fotoana afana mangataka hoe hainao ny na hoe asory ny etra reny l'effacement de la dette resaka eto fanafonany wa fony re fotoana re fa fotoana zao mila investissement be da be ny firenena ny
raha publika resaka eto a ny politique de grand travaux zany de tena afahantsika manala ny chômage a afahantsika mame vola ny reo olona zay tsy anasa be da be ka eo zany a miteny hoe tena ampiasao daholo a ny fomba rehetrarehetra afahantsika zany a manao le épargne national mba mobiliser daholo ary izy endettement extérieur azo atao tokony tsy atahotritsika tompoko tokony mba miditra am'le fahasahina raha ohatra fahazoko azy amin'ny efapolo tao ngamba ny endettement antsika ny sasany misy roanjato isanjato ohatrany Japon manamany andoha resika baka risika atao zisiny vola fa tsisy afa-tsy fa ka zany a andohalika isika de ho cao général eto amin'ity fireneny ity misaotra le monsieur sénateur sénateur Pierrot dia avy eo maketo amin'ny vice président ny Tamatavy dia makeo aminareo aoriana dia hitako misaotranao ray aman-tao filoha fombako manana moa ny fiarabana ny monsieur le premier ministre sy ireo membre ny gouvernement rehetra zay miaraka aminy ary miarabantsika koa sénateur rehetra andriamanto président raha ny marina moa dia sénateur de Madagascar no anaranay ka tsy mifidy zay a zay tany edina fa tsy hoe voatery akory a hiteny ny district fiavina na ny province fiavina kanefa na zany na tsy zany a dia mananjandro moa afaka nanentana ka dia eto a dia misaotra ny sénateur maromaro zay nyresaka momba ny fasahiranana zay miopapana amin'iny district ny Nosy Anala iny misaotra betsaka anareo mianada zay nyresadresaka momba an'iny angamba tsy zovina amitsika mianakavy ny tena fasahiranana manjo an'iny district iny tsy asiko teny tsony satria araky ny tenin'ny président teo a dia mbola hoisy ny fionana am'ireo ministre zay andalo eto ary am'izay mba dia mety mafimafy ihany mifantaniana mipetraka am'izay ministre tompon'andraikitra mikasika ny CRS rehetrarehetra zay mikasika aniny faritra iny fa eto moa ny tenako anisan'ny filohany vomiera mikarakara ny raramba iny ka raha ny marina ataoko ngamba fa mbola tsy opportun ny ametrahana fantanina eto kanefa na zany na tsy zany aza tsy mety atsidika ihany ny fantanina ombienombieny zay mipetraka amitsika indrindra fa amin'ny atao hoe fiandriana pirenena mikasika an'ireo nosy Îles Éparses satria raha ny vinavina eno ma sy dia hoe ny fahenina amby roapolo ny volana jiona dia mety hoisy ny vaovao am'izay tena hoe récupération ny Îles Éparses fa tsika tsy hiditra amin'iny akory fa ny zavatra tena hoe saika hidirako lalina moa ary fanatsidiky ny premier ministre teo ihany le izy a dia momba n'le resaka plan multisectoriel d'urgence ary io a ny loi de finance rectificative zay tena hoe andrasany resiny maro ataoko ngamba fa fotoana moa efa mandeha za tsy dia hiditra fanontaniana lalina tsony mikasika an'izy io fa alao ngamba rehefa tonga ny fandalovan'ny ministre ny finance eto miaraka amin'ireo ministre isan-karazany zay voakasika plan multisectoriel d'urgence io a dia apetrako ny fandanina zay ngamba no ataoko mba tsy ola misaotra Andriamatoa président ny vice président Tamatavy dia manao ohatra zao zany anareo voarinao mba foefoezina tompoko zafady raha arak'izay azo atao misaotra Andriamatoa filohana nome fitenenana ombako manana ny fiarabana ny atsika bureau permanent fiarabana Andriamatoa premier ministre sy ny gouvernement miaraka aminy ary atsika rehetrarehetra sénateur voalohany indrindra zava-dehibe izao fiaonantsika zao Andriamatoa premier ministre satria miaina agnatin'ny plan urgence sanitaire atsika eto
malahelo aho raha hiteny eto amin'ity coronavirus ty tamatama ndraiky nalaka champion amin'izy ty malahelo ary tagny nisy ny maty tegna malahelo tsy anao nanao an'izany a fa zay ny zava-misy conséquencen'izy io a fa misy namina miteny eto a les plans d'urgence sociale les urgences sociales agnisan'ny goavana amin'ity resaka confinement ty marina misy ministry ny population nilaza teo hoe zay nefa mizary mariny zany mbola maro koa mitaraigny tonga ty aminay hoe tsy tonga destination le izy a fomba karakory moa ménage anankiray misy eto atsika hoe 5 à 10 personnes ao anatiny ao a raha cantine par logement fotsiny le izy a tsy manderaka ny tokony ho izy zay ny mbola ny mafisy anay hoe fa misy sénateur nilaza teo hoe amafiso tsy hoe amafisina fotsiny hoe tonga le izy fa tonga destination arakaraka nombre ny olona agnatin'ny tokantragno ao no anomezana ny fanomezana fanampina zay mahatonga le olo mitaraina rehefa avy any tsy avy aminareo mahatonga anazy tsy fantako hoe izy ny mpizara anakiraigny faharoa resaka sosialy ihany resaka fampianara mitaraigny re école privé satria mbola ho avy ny plan multisectoriaire d'urgence araka le teneny kanefa ankehitriny efa miaigna le fahasairagna zay école privé efa miaigna an'io hoe atao ahoana reto mpampianatra amin'ny école privé reto iroahana ave raha iroahana izy ane ny ampianatra amin'ny fotoana iverenany ino mozy tya le ino mozy ty fiainana tsara amin'ny andavanandro zay le problème ny école privé sahiragna de sahiragna amitsika miteny zao a tazominao le mpampianatra ino agnefa anazy ary tsy maintsy alalan'ny écolage a no agnefagnany regny resaka fahasalamana urgence sanitaire nandalo tsy fantatro tamin'ny conseil des ministres izy fa migazety no hitako azy hoe am'ilay fisotroana CVO mangidy ny tendany zaza hoe amoana vola 8 milliards d'ariary ividian'ny bonbon saika mba notany hoe eza oeza moa fipetraka izy iny a Andriamatoa premier ministre efa nividiana ave le bonbon sa mbola miety kely ny fividiana anazy resaka coronavirus tsy tabatavila fotsiny misy azy ankehitriny efa ho vaky-bala ao fireo iveste niany a loatra mangory efa misy atapitanànany Ambatondrazaka hatrany Andilamena ino ny mahatonga an'izy io a le olo mandeha tongotra ohatra mandeha avaratra izy mandeha fireo iveste izy a mandeha tongotra miakatra satavy a mivoaka merymandroso a ary tonga agny Andilamena positif manana ino mozy ty positif izy amin'io a afa mitondra lay coronavirus tonga any izy mamindra ino mahatonga izy andeha araky le tenenigna teo tsy ampy ny zavatra hoaniny ahiboko anao le izy a le olona hanoko hoaniny tsy ampy izy mandeha mety misy aloha le mauvaise foi ny sasiny mety ty andeha kanefa raha misy hanina io mijanona izy zay zegny tokony namafisaka le hoe urgence sociale fagnomezaka sakafon'ny olona tsy adala akory ny olo re fa tonga eno ihany ka izy mbola andeha tsy manana plaisir zany angambile olona ka eto zegny am'le ministre ny intérieur mba jerevo kely rehefa le olona ne mandeha tongotra izy a ary misy ary magnaraky chemin de fer i tonga eto Antananarivo avy Toamasina misy mahatonga an'izany dikany zany a tokony amafisina ny fanaraha-maso aniregny ologno regny farany mahakasiky ny satria économiste anao Andriamatoa premier ministre tsara de tsara zay fa afa niteneninao ty resaka lavany sahiragnono tsy lasaka lavany manahiragn'olo agny miakabidy ny vidiny mpiainana kanefa tsy lafo na ny jirofo mbola managna olo managna stock agny mbola managna ry stock lavany agny
mbola maro managna hoe essence de girofle le coût de la vie miakatra regny zavatra ampelatagnany ambany dia ambany ny vidiny regny zavatra iregny ka noho zany magnarara ohatra anao eto tonga andriamatoa premier ministre mba jirivina kely regny vokatra regny no iainan'ny olona raha ambany dia ambany nefa zavatra vidiny miakatra anao ihany teto miteny hoe misy inflation miakatra ny vidiny zavatra regny no ataony amidy no ividianany hanina na ividianana zavatra hafa ilaina farany dia farany angamba le lalagna RN5 io asa misy masa tokony ino izy mahatonga inaraka itsy masa toko satria lalagna folo pointy tabatavy folo pointy fa fakaiky no vita mitsambikina indray o nefa amboarana le lalagna fa fédérivationnérare zegny natao kanefa amitsika miteny zao lalagna farany ratsy folo pointy fédériveste ny tegna farany ratsy amitsika miteny areto nisy fotoana zay teto mbola lalagna RN5 ihany efa nitapahanay tato arafa nivotenay rehetrarehetra hoe zato isanjato tato le fagnamboarana lalagna sionerana mandeha manana ranoro fa nahitana vola resaka sionerana mandeha famba 100 km ny distance nio mba aiza oaiza izy igny andriamatoa premier ministre mbola tsy manomboka mandraky ty androany le fagnamboarana le lalagna sionerana mandeha fambahy ny mandeha mananara zany mbola zavatrava magnaraka farany dia farany azala mare resaka plan d'urbanisme directeur ny vavateny eto andriamatoa ministre tompona andraikitra mafisy koa anio efa vita ny plan d'urbanisme directeur ny vavatenina ka ampatsiahivigny eto zay zavatra zay ary nisy fotoagna tafaresaka anio kely atsika ka mbola mafisinay le izy satria mba toa natao io plan igny ary anareo ihany agnisany faramparana namatsy volany le hoe le fivorina rehetrarehetra mahakasika an'izy io mbola mafisinay ny tokony anoizana ary indrindra fa atao mise en œuvre igny plan d'urbanisme directeur igny ary isorana ny fitondram-panjakana misy continuité de l'état ao amin'ny pleine agent foa ny toiziny fitondram-panjakana ny padapy padapy efa mandeha tsara izy ao fagnamboarana ny pleine d'agent fa ny lalana afa-tsikafika mandeha favateny ny manahirana ary ny lalana avy fédériveste mandeha volegny manahirana apetraka hoe ny resaka mahakasika an'iny amafisika lasa vakibanina ny coronavirus au fédériveste agny ny agny koa mbola agny ambatora zaka ahoana nisy akanana izy io zay ny zava-misy amintsika miteny zao apetraka petraka aneo atao président sora tompoko mbola andalo eto amintsika ministre ny travaux publics tompoko mbola hoavy ya mampatsiafa lasa oui mais sénateur elonga efa niteny alolo mba amenany anao tompoko ny fitenenina Mansour sénateur Mansour to mafy micro anareo ministre membre ny gouvernement rehetrarehetra anareo technicien ombako managny fiarabany teo hatramizay an'izay eto moa zany de misy fanontania ho apetrako momba ny ratification izy io tamin'ny 2017 de 8 fiche 2 managna anjara amin'io zany région telo de Atsimo Atsinanany de Androy de Analanjorofo zay mitetina 47 millions 900 000 dollars de le projet zany ohatrany mandeha sy mandeha satria gn'antony eto guidy efa hitanay ao efa hatramin'ny 1 an mahery angamba miodikodiny rany tanàna kanefa gn'action zay atao amin'io zono de sy misy hatram'izao tsy fantatriko moa gnany namako Androy agny na misy fa gnanay ao amin'ny faritra Atsimo Atsinanana de sy misy mandeha hatram'izao de faharoin'izay misy fitaraigna n'olo
fandraharaha satria za moa zany membre ny commission de pêche dia misy fitaragnany mandeha amina mikasiky ny exportation de crabe vivant izay fandraharaha malagasy sy misy mahazo manao an'io zavatra io fa olo vahiny le manao anazy fa le mpakahita moa zahay amin'ny ministre agny angamba vo magnazava anazy dia eto koa zany fagnadigna efa keky efa mandeha ny examen ny BBC gym dia ao amin'ny faritra atsimo atsinanana tsy mbola misy renina hatram'izao fa mangataka aho madame ministre de l'éducation mba hanendrena an'io dia ao atsimo atsinanana koa misaotra ny gouverneur angamba misorako izy satria notafoiny le université nyprepareny ao parapangana kanefa mana fitenenana kely aho madame le ministre de l'enseignement supérieur satria sisy mpampianatry io université hatram'izay mba mangataky zahay mba omena mpampianatry mipetraka ao farany de farany hoy le namako teo misy pokotany anankitelo izay navy-tany gouverneur poste de police de proximité ka io moa zany isoragny anazy avao koa ka mangataka azy satria magnararaotry ny ministre ny polisy mba ho apiagny ny effectif zany satria matetiky ny aminay ao fandriampahalemany ministre ny défense angamba de mahafantrana tsara sy ampy zany ministre de police saotaka misaotra ny andriamatoa sénateur Mansour Bernard isika dia metsika ny sénateur vice président Majunga manjany miavy eo ny fitenena. Misaotra monsieur le président na ny fitenena ny fiarabana izay efa natao taloha teo dia ombako manana ihany koa tsy ataoko lava ny anafa kelikely ihany ary mety tsy ho voavaly eto angamba izy ity satria mila fanadihadiana kely mikasika ny coronavirus efa maro ny teny mikasika azy io ary isorona vice président Tamatavy izay fa namoaka sahady ny zavatra tiako tenenina satria ny tiako tenenina dia mila paikady matotra io fifehezana ny fivezivezen'olona io satria misy olona dia mahavita mandeha tongotra lavitra mihitsy fa satria nahoana zay ny antony tenenako hoe mety tsy sakafo fotsiny fa mety misy antony hafa ka miangavy antsika ao amin'ny gouvernemanta mba hanadiady an'izany satria hita tokoa ny ezaka ataonareo amin'ny fizarana ireny tsinjo fameno reny kanefa matoa ny olona mbola mahavita mandeha dia tongotra lavitra mety mbola misy antony hafa izay tokony ilana paikady matotra zany ny mikasika ny fandriampahalemana misaotra ny nareo amin'ny gouvernemanta indrindra ianao monsieur le premier ministre efa maro ny miaramila any amin'ny melaka any ary efa nahitana vokatsoa izy io amin'izao ka tena ny manao zavatra moa mety tsy mora ny fitarainana madinidinika misy ihany koa izay rehefa tonga ny fotoana eonatsika amin'le ministère concerné ilazantsika ny pitsopitsony fa ny zavatra tena mahafaly nahitanareo mivaovao na amin'ireny réseaux sociaux reny efa misy vokany ny fandriampahalemana misy omby very efa tratra ary faly ny vahoaka saingy misy fa ny raha iaby misy omby very 700 tao amin'ny faritry melaka tamin'izay fotoana zay tany amin'ny 2017 angamba izy iny manontany reo olona reo hoe aiza moa ny tohiny au nom de continuité de l'état mangataka reo olo reo mba asina tohiny zay zavatra zay fa ny omby 700 tompoko tsy tafiditra anaty trano tsy safiditra anaty posy fa tokony ho hita zany fa roa manaraka an'izay misy vary ihany koa anjarany melaka tamin'izay fotoana zay 100 tonnes fanjakana nanome azy tsy hita zay nanjavonan'io vary io lazaina fa very raha nitarainy zay tamin'ny fotoana any dia zao ny valiteny hoe mitoria iza moa ny tokony intéressé voalohany tsy ny fanjakana zay nanome azy manina fanjakana tsy nietsika tamin'izany ka zany zavatra zany dia tsy afaka atao amponay eo amin'ny melaka ao ka angatahinay ianareo ihany koa mba hanadiady faharoa monsieur le premier ministre tamin'ny PG zay nataonao teto ndray andro fa elaela zay izay nilazako tamin'izay hoe ahoana ary ty fanisahanareo ty amin'ny lalam-pirenena satria ny isa dia manomboka amin'ny ray de RN1 dia misy RN1 bis ao
dia misaotra anao monsieur le premier ministre fa hitanay fa tafiditra ao anatin'ny lalàna amboarina le RNN bis mandeha Tsomandidy mandeha makany Maintirano fa ny fanomboany no mbola anontanianay ministre ny travaux publics amin'ny fotoana ionana aminazy farany ny mikasika ny gouvernance locale amin'ny maha représentant ny collectivité territoriale décentralisée anay dia lasalasa ihany ny saina mijery an'ireto ben'ny tanàna sy ny maire izay tsisy protection mihitsy zareo reo il suffit de rien de migadra zareo ka angatana monsieur le premier ministre tsy haiko décret tsy haiko inona no mba anoritana ny fiarovana azy ireo na eo amin'ny lafiny fanenjehana fotsiny ary satria ny parlementaire dia manana ny immunité izay mizara anankiroa tsara irresponsabilité inviolabilité fa ireo ben'ny tanàna reo dia olom-bo fidy ihany koa dinitsika fa ny ben'ny tanàna anankiray misy mitoritory fahatany dia migadra any izy ray volana roa volana dia mivoaka ahoana moa zany crédibilité ny olo zany sy ny ajany manoloana ny vahoaka zay ny fidy azy raha fa miveriny eo amin'ny fiarahamonina izy ka zay ny antony tenenako hoe mba tokony angatahana mba asiana fombafomba ny fanenjehana an'ireny ben'ny tanàna reny zany akory tsy midika hoe tsy maty manota izy ireo fa ny fombafomba fanenjehana azy mba asiana ajany mifanaraka amin'izay amin'ny maha olo mbo fidy azy zay sotra monsieur le président sotra monsieur le premier ministre misotranao monsieur le vice président Manjany sénateur Rabenony Andrinirina minanao fitenena topo sotra dia matopolo ombako manana fiarabana atsika rehetrarehetra ato amin'ny teny merandolona tariny filoatsika ombako manana koa fiarabana ny premier ministre sy ny mpiaradi aminy manao roatranao andre mato premier ministre mamerina ny zavatra efa nangatahako ihany hatramin'ny heritaona sady mitodika any amin'ny ministre ny agriculture ny na inona fahaizana tompoko mamboly satria sompotry ny Madagasikara ny faritra loatra mangoro dia ny rano ny herany misy canal namboarina japonais hatramin'izao any amin'ny 90 kilometra aiza tompoko ny rano avarina ao aiza le sorsana rano fa ho zavapoana io canal 60 kilometra io raha tsy sorsana rano alefa ao misy andriamato ministra no fa tenenana tao amin'ny filoham-pirenena tamitsidika ny barazy Mbevava hisarika rano avy any amin'ny loharanony Vondro izay mamatsy an'ireo laka manodidina taritina makany amin'ny barazy Mbevava mba hisy loharano maharitra amina 200,000 hectara ny hoany ny tanimbary ny faritra loatra fa 100,000 hectara mahery dia zara fampiasaina satria tsisy loharano tsony tsisy ala tsony manodidina ny faritra loatra eo dika zany tsisy loharano avy anatanety tokony mba asiana fitadiavana mafia ny loharano mba lasa zavapoana fisile tanimbary ngeza be zavapoana ny fanamboarana le canal 60 kilometra mahery ny faharoa tompoko dia manaroatra koa amin'ny pes efa nangataka koa fary farany lehibe eran'ny Madagasikara ifarian'ny aloatra nefa dia na vedette de surveillance anankiray raha tsisy lasa misy alabotry be da be manodidina amin'ny faritra loatra nefa raha ny trondro ao anatiny ao voafe dia tsy tokony ho isy alabotry ao dia zay mba angatahako hatramin'ny heritaona hoe mba asio vedette de surveillance mba lasa zavapoana ny fahatelo tompoko dia zavatra goavana ho anay ny fisian'ny famaritana tamin'ity taona tia no lasa faritra mamokatra lavanila ny faritra loatra mangoro akoatra ny vary amin'ny distrika anankiroa dia Ambatonazaka sy Andilamena ka mangataka fampitomboana sy fijerevana manokana amin'ny lafiny sécurité satria zava-baovao anay izy na dia efa ely ara fa mba zavatra ngeza be io ary amin'izao fotoana zao tokony ampirisiana ny olona mamboly satria mamboly vary tompoko satro nefa kely tombony fa ny vania na dia satra raha mbola mora no mamboly vary nefa azahoana tombony manaroatra ny resaka gouvernance angamany fo kely mba tsy iverena tsony mangataka andriamato premier ministre nandalo tany ianao tamin'ile tondratrano ngeza be iny dia nanome baiko ianao sy ny ministre ny aty tany
mba analana nireny trano miorina amina lakan-drano reny. 3 volana efa bolana teoriana mbola tsy misy any. Efa tatoato zay vao nanomboka le izy a, nandeha koa reny coronavirus reny tatoato a, dia 2 volana avoaka foana ny arrêté mandeha ny fivoriana voro foana voaka ny arrêté préfectoral fa ny fanatanterana anazy a dia miandro foana, miandro vahoaka menimenina, miandro parlementaire menimenina. Ka eo zany le autorité de l'État mihitsy ny angaviko mba hapetraka fa tena manahirana. Ohatra ny eo Ambatondrazaka ny bureau-mpanjakana na ny eo amin'ny travaux publics dia mbola feno vatra ihany amin'ny devant. Ny ao amin'ny bureau régional ny jeunesse et sport moa ao an-tokotany mihitsy ny varotana meuble, atao fivarotana meuble n'olona tsotra, lasa tsy ajain'ny olona ilay autorité de l'État satria lasa salan'ny gabraraka. Na izany na tsy zany a dia mitondra alohan'ny farany misaotra ny gendarmerie satria raha tsy nisy ny gendarmerie angamba ny tao Ambatondrazaka dia manahirana ihany, tsy Ambatondrazaka fa manodidina rehetrarehetra. Ialana tsiny Andriamatoa ministry ny filaminam-bahoaka fa tena tsy hita mihitsy ny polisy fa na ao tapo-tanàna Ambatondrazaka sy manodidina dia zandary mivelany zandary. Mety misy zavatra tokony ho eritreretina aingana angamba satria anatin'ny amentsika zao raha tsy miara-miasa reo dia ho sahirantsika. Na izany na tsy zany dia maneho fisaorana gouvernement amin'ny fitondram-panjakana zahay satria efa manomboka manonofinofo zay amin'ny le RN 44 tompoko tena misaotra satria sady malalaka no hita fa ho vita. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Misy zay nareo telo mirahalahy angamba sisa raha sitra mbola misy samehtsika ny sénateur André Mbavilanitra zany farany eo. Sénateur Rémy iangarana zany ianao miverina indrony fa tsy tokony ho zay intsony. Misaotra Andriamatoa, ialana tsiny raha miverina indro zay satria nanaja ilay fandaminana napetraka tary am-boalohany. Ny lafiny sosialy no resahana voalohany ary zao iresaka ny lafiny ara-toekarena. Filohan'ny vomiera amsahana ny lafiny toekarena lateny tena. Makasika ny PEM, ezahako finimpitinina Andriamatoa filoha. Makasika ny PEM, Andriamatoa Premier Ministre, efa heritaona mahery izay nangatanay ny mba hamoana an'ity plan émergence de Madagascar ity. Mandraka aty androany dia mbola tsy hitanay taratra izany. Ko dia tsy fantatra inona ny antony. Move misy réorientation tiany fitondram-panjakana hatao momba azy io, ary raha ohatra ka misy zay réorientation zay dia azo fantarina ve mety mitentina ohatrinona ny tetibola eritreretin'ny fanjakana hamatsina an'io PEM io. Makasika ny fonds souverain efa nisy fanamariana mba tsy lazana hoe fanitsina nataonay teto amin'ny anivony anteny miaran-dolona makasika an'io fonds souverain io. Efa misy ve volavolan-dalàna eritreretin'ny fitondram-panjakana hatao mba hahafahana ifehezana ny fomba ampiasana an'io fonds souverain io. Fanontaniana farany mba te hafantatra izahay mahakasika ny nanesorana an'ireo tompona andraikitra ambony misana ny fanaraha-maso ny fampiasam-bola am-panjakana. Anisan'izany ny directeur général ny contrôle financier ary ny directeur ny comptabilité publique. Manahy mantsy izahay Andriamatoa Premier Ministre satria miresaka ianao teo miresaka fangaraharaana. Sao lahy, sao tsy hisy ny fangaraharana makasika ny fampiasam-bola ny vola am-panjakana. Izay Andriamatoa Lolo foy mba tianay apetraka, betsaka ny tiana apetraka nefa efa lasalasa ihany ny ora ko aleo apetraka eto. Misaotra Andriamatoa. Misaotra Andriamatoa sénateur Luca dia sénateur Auguste rehefa avy eo. Misaotra Andriamatoa filoha. Mbola mamerina ny araba zay nafanantena teo aloha teo.
Hanamafy angamba monsieur le premier ministre ny fangatahana namana teo aloha teo mikasika ny subvention commune sy vitan'izy fa sy ampy mbo sy avy amin'ny lera tokony aviany koa ka fatatsika fa reo mera reo ny tena ataoko hoe mifagnosy amin'ny vahoaky amin'ny tany misy anazy agny aby ka dia magnamafy an'izay andreo premier ministre magnaraka an'izay ihany koa dia mbola magnamafy an'ny teny sénateur Manjany teo hoe mba tokony jerena ny fiarovana andreo mera reo satria ampagnatanterahana ny gn'adidindreo reo dia izy ihany koa nefa niverena ny fitoriana agny amin'ny gendarmeria dia sahiranareo mera reo mitaraina aty aminay aty amin'izay ihany koa ny dirako makany amin'ny ministre ny filaminam-bahoaka matetitetika zay monsieur le ministre nisy attaque amy armée atampy tanàna ny Faradofay ataoko hoe zavatra tena mahagaga satria tanà kelikely izy io misy gendaro misy polisy misy miaramila nefa de misy mpanafika 30 lahy zao miataky tokatrano visivisa sorona avy atrany nefany fa nandraindraikitra ihany reo polisy reo efa misy tratra reo olona reo ary eto zay de mangataka ny anaovana ny la ronde isakariva io mba ho amafisy mafimafy kokoa atao manompo bonheur izy io ndea mivaly va tokony atao ary hatramianina maraindray satria fa mandeha aloha ry zalahy amizao magnaraka an'izay monsieur le ministre en travaux publics fa indimy zahay zay ny vory niaraka amin'ny Union européenne io angamba ny vavolombelony zay andriamatoa vice-président ny faratany Toliara io tam'izany nany fotoa 2016 io tam'izany fa nahazo toky zahay hoe hamboary ny RN 10 miaraka amy RN 13 io manomboka amy 2018 hatrak'androany ndre vato raiky mbo sy nisanganao sy rokako zahay satria iankinany ny fiaignanay izy io ary ho zakanay isan'andro eto mandra-pahatapy sy ny mandanay magnaraka an'izay andriamatoa ministre ny santé eo anao monsieur le premier ministre satria anao ngamba gnatonga an'izay agny pisorana aloha satria efa tonga zay ny fagnafody ny tazomoka efa voarany agny tompoko fa misy zavatra mba tiako ho angatana mafimafy amin'izy ity satria sy haiko zay na mbo sy atatitra amitsika tiky fa i coronavirus io tompoko de efa misy ka 80 confirmé ao tampy-tanàna ny Faradofay eo 70 atampy-tanàna ny Faradofay eo raiky la tambosary agny efa manana ndraiky sy ny tompa-efanany atoerana agny nefa nazanasy zany mangataka zay mba taoko hoe hanovana anazy au niveau national satria raha ny fahazoko anazy teo nofa mosigny 10 ka efa manomboka mataosy zay mataosy tompoko ny vahoaka ny Faradofay satria izy io dia faty mitondra faty avy agny tamatavy agny mitondra anazy tao i olo 80 voa eo mbola olo tragno raiky avao zany hoe bapatrangy raiky avao zany ny ka contact an'izay anefa misy maro ny arotory tao na mangy tao za mino fa sy 80 sasiny ao ka eto a mangataky andriamatoa premier ministre mba hanaovana tena maromaro ny test atao amin'io faritra eo satria sûr et certain fa famparitaka io raha io ary mino aho fa efa magnerana an'igny faritra anosy igny eo magnaraka moa zany ny fagnafody voalohany zio araky ny ansasika erany tanà tiky dia ny fahadiova dikan'izay ny rano zo fototsy ny zanak'olombelo ny mino sy misitraky rano
Ka eto zay ilay ramatoa ministra zanaky ny faritra Simon hanao. Mino fa sy hanganao ny faritra Simon satria igny tena mizaly ano raha io. Fatanay fa agnatin'ny raha hainao tokoa izy agnatin'ny domainenao, manantenanao ny zanak'Anosy, ny zanak'Androy, igny asimo manontolo aby. Ngany fampianary moa fa fanivoteny namana teo ny varitra. Mbola amin'ny toko ny harena ambany tany, ny harena ranomasina. Ananganay agny io. Ananganay agny zio Andriamatoa isany ministra satria maro io. Nefany sy ho nangataka ny subvention ny commune raha tena hoe tafita agnatin'ny kitapom-bolandreo ny hetra zay tokony hiditra amindreo agnatin'io. No zay langouste miaraka amin'ny mikany ala tamin'ny faritsy misy anay ho zay, ndre tragno vato firy fa nivitan'ny commune taminay tagny fe ka sanagnezy aby avao zao. Magnaraky mikasiky ny transport miaraka amin'ny tourisme. Monsieur le ministre, mana vieux port zay. Fagnin passager nangatako ny raha zay. Mana vieux port zay. Mana port farany lehibe eran'ny Madagasikara zay, magnaraka ny Tamatavy angambany. Port de Voile io. Sy misitraka anio zahay. Za sy anao polémique agnatin'izay fa ny fangatahanay mba hapalakilaky ny fampitaova miaraka amin'ny fitaterana aminay agny. Velomo ndraiky vieux portnay io. Réhabilitevonareo mba hahamoramora ny atao ny fiasan'ny sambo zay hitsy agnatin'igny faritsy Anosy igny. Farany moa somary lavalava avao zay. Voly hena sy Mengalô zay Tanosy zay. Andriamatoa Premier ministre rattaché direct aminao angamba ny ONN raha sy diso. Efa débat nampalaileo nateto izy tiky. Sy haiko ny hitana anazy ato avao no atoloko aminao. Somary gaga sady nalahelo aho noho igny faritsy Androy miaraka amin'ny tapany asin'ny faritsy Anosy igny ho jaune verta amin'ny fanjaria sakafo fa vakina karatra jaune rouge. Mila signy amitsika lata vakina karatra agny. Dia ho azoko eritreretina ve zany monsieur le premier ministre hoe ho sara sakafo kokoa igny vakina karatra igny mihoatra ny Anosy vo Androy. Za mino fa isika agnatin'ny tragno ty ato samy hiteny hoe sy misy farahidiny amin'ny sy fanagnan-kany mihoasan'igny faritra Simon, indrindra amin'ny sy fanagna rano. Ka eto Andriamatoa Premier ministre tsara angamba ngamaky ananjy ampahibe maso eto satria mety agn'enquête natao tagny ngamba mavandy. Saiko mizaka anazy mavandy satria zaho alohan'ny hanao tamin'ny ONN teto roa andro sa telo andro talohany io tagna amin'igny faritra Simon igny sy niteten'igny rano potaky ny lomo tagny tamin'izany fotoana zany. Dia bosahin'igny NN igny manao tatitra aminay amin'ny Sénat hoe jaune vert agnagny fa vakina karatra jaune rouge. Ka miala signy somary mafimafy ny feo satria maharary igny folo osa le raha amin'ny maha olombelona asika. Zany fijaliana agnasimo agny zany ve dia zany natao hoe mbo hiadagny hosa amin'ny faritra vakina karatra agny. Sotra tompoko. Sotra Andriamatoa sénateur Auguste ny fitenena tompoko. Dia rehefa avy eo sénateur Via, sénateur Pierrot zany mamarana azy tena mamarana azy tompoko. Sotra tompoko. Sotra Andriamatoa Filoana amin'ny fitenena. Mbako manana le fiarabana zay efa nataony rehetrarehetra teo. Ary efa kabarin'olo efa mosaregna na ty fa tsy ataoko lava be sony monsieur le président. Amin'ny sénateur avy amin'ny faritany Fianarantsoanay moa zany indrindrandrindra ao amin'ny région Atsimo Atsinanana no misy anay dia mba io ihany angamba no andraisana fitenenana amin'izay mba tsy ho lava loatra fa raha faritany Fianarantsoa manontolo no andraisana fitenenana eto dia mazary omona aminay na koa ny namana. Efa nisy ihany moa fandraisam-pitenenana nataony namanay teo fa mba manampy zany ny tenako mba misy fiangaviana miantefa mivatana amin'ny Andriamatoa ministry ny aménagement du territoire sy ny travaux publics. Région Atsimo Atsinanana io moa dia amoron-dranomasina
amin'izy amoron-dranomasina io a de miseda fahasairagna am'izao fotoana zao zany le moron-dranomasina zay misy ny bâtiment administratif rehetrarehetra kony ranomasina zany izy io ka mba mangataka andriamato minisitra mety efa sotratra am'ty LFR ty sony angamba na rehefa tafiditra ao mozy de vao maika tsara raha mbola sy tafiditra ao mba ampidiro amin'ny programme ny budget 2021 andriamato minisitra mba zerena akaiky io moron-dranomasiny asimo asagnanana io satria mety na ny bureau ny chef de région ary ny gouverneur ary sy ny bureau ny police sy ny karazany a mety ho lasa daholo io raha ohatra ka taratara ny fizerena an'io olana misy io zay momba an'igny mikasika ny resaka lalana ihany satria moa agnaty isany mampirongatra nisy fandriam-pahalemana io koa zany fahasarotana eo amin'ny fidirana amina toerana anankiray ka région Asimasinanana dia misy district anaky 5 eo moa zany a farafangana ny chef lieu de région de manaraka Vangaindrano, Vondrozo, Midongy, Befotaka amin'io district anaky 5 io a de le fifandraisana amin'ny Vangaindrano sy farafangana ihany no fluide zany mora kokoa za fa ny akoatran'izay a de lalatany daholo ary sarosarotra le fidirana aminy de raha malala ny problème misy amin'ny firenena am'izao fotoana zao amin'ny resaka arabola raha iteny zay eto androany hoe ataovy goudron koa makany Midongy Befotaka na hoe makany Vondrozo mety tsy ho vita zany angambany raha sy mbola ho elaela ka mba fangatahana koa zany gnanay andriamatoa minisitra na mety afaka angatahana ihany koa zany angambany amin'ny zareo amin'ny BNGRC ny ao amin'ny ministère ny intérieur zany mba anapina an'le fitaovana zay fananany gouverneur ny faritra Asimasinan am'izao fotoana zao mba ohatra hoe miampy compacteur anankiray sy niveleuse anankiray mba ahafahana miteza anklaveny reo toerana reo zany a raha sendra misy ny fotoana tena sy maintsy ilana an'izany zavatra zany ilain'ny vahoaka zany amin'ny resaka fiainana andavanandro ilain'ny mpitandro filaminana ihany koa zany amin'le fanezena an'ireo olon-drasy raha sendra misy zany toezavatra zany fahatelo miditra ny farafangana mety efa misy aminareo ministra reo mba nandeha tomobile anakany sasany moa misy mandeha hélicoptère mety tsy mahita anazy fa rehefa andeha farafangana alohany hiditra ny farafangana 21 kilometre tsy hiditra ny farafangana de rasy ny lalana manomboka atreo zany a io lalana io tsy misahatra angambany mety efa intelo na inefatra na indimy mba miresaka nyty foana zany eto amin'ty lapa nanosy ty mba mangataka mety tsy hotratra koa za tamin'ny LFR zao fa ny LFI 2021 mba anaovo programme ao andriamatoa minisitra ataosika ny hoe de sy voatery ho famasiana vola avilavitra vo avitanana zany 21 kilometre zany indrindra lalana efa misy izy a juste le manao an'le goudron fotsiny zany sisy atao aminy ka mba raha ao koa moa DG ny travaux publics mahafantatra an'izany sara fa niaraka ataosika mba anaovana section convention manokana io andriamatoa minisitra amin'ny LFI 2021 ka mba ho vita io lalana io vita tara io lalana 21 kilometre io mba sy anaovana mba tsy ho resahan'ny sasany tsony koa rehefa propagande hoe ho amboariko io fa mba ho anareo am'izao fotoana zao no havita azy farany de farany ary farany indray mandeha ty fa sy farany matetiky ohatrany gnany sasany io dia ny fakasitrahana ny ezaka zay ataony gouverneur ny faritra am'izao fotoana zao satria izy dia mandraindraikitra izy a am'ty resaka ady amin'ny Covid-19 ty ka mba mangataka koa zany anareo amin'ny gouvernement mba izery akaiky ihany koa fa indraindray zany de mamorona zay eo ampelantanana izy indraindray tsy de misy firy le fahatongavan'le zavatany fa de zay misy kely ao amin'ny gouverneur ao zany a no ampiasainy ka de akasitrahana izy makasitraka ihany koa anareo membre ny gouvernement indrindra misy fanakiana amin'ny fitanana ary anareo koa fa nagneka fa hoe amin'ny pouvoir exécutif sarotra zany a ny fanatanterahana-javatra ka dia manome hery anareo hatrany fa mbola sy ary niainasika teto a ty valanaretina Covid-19 ty fa de zao vo tena niaina zavatra ohatran'izao ary ny fiainan'ny firenena ray manontolo
sy ny hery zao tontolo zao zava-tsoka dia makahery hatrany azakivy na misy ny fanakianana indraindray mety matafotoina fa dia makahery ianareo hatrany ianareo amin'ny membre ny gouvernement rehetrarehetra ianareo mpitondra fanjakana ianareo amin'ny pouvoir exécutif sy akanavaka ataovy ny adidinareo fa tsy dia atao olana loatra ny fanezena fa raha zahay samby voazara ny andraikitra atsika tsika ny anay a fahefana mpanao lalàna ny anay ny anareo a fanefana mpanao tanteraka dia azakivy eo mpanatanterana zao asa sarotra zao misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy misaotra ny sénateur Auguste sénateur Via Céline tompoko misaotra monsieur le président ombako manina amin'ny fiarabanantsika rehetra voaresaka teto moa ny olona marofo dia voateny teo ny olona manana fahasembana sy ny rizoky olona fantatsika nefa fa ny vehivavy koa dia voasokajy ao amin'ny olona marofo ary ny antsasamanila ny mponina malagasy dia vehivavy avokoa miasa izy ireo amin'ny setra maro samihafa ary manampy ny ankohona donc force ho antsika eto Madagasikara zany ny problema nefa miasa ny vehivavy fa ny ankamaroany dia amin'ny secteur informel ka zay mahatonga ny fanontaniako eto hoe mba azo amoraina ve ny fidirina amin'io secteur secteur formel io satria mba te handray anjara fety kokoa ny vehivavy amin'ny lafiny rehetra saotra tompoko saotra tompoko farany tena farany a dia andriamatoa sénateur Pierrot Rajaonarivelo tompoko dia metsika amin'andriamatoa premier ministre fitenenana saotranao andriamatoa président satria moa zany mamarana azy dia ataoko foy de fokio marina fa sénateur de Madagascar izahay araka ny voalaza teo ary au nom ny principe de séparation de pouvoir dia mazava tsara ny andraikitra izay mipetraka amin'ny fahefana mahefa tsirairay avy ka raha ny fanontaniana napetraky ny rahalahy sy ny anabavy maro dia maro teo dia mampiseho ny tsy fahafahapoa eo koa ny fanontaniana betsaka izay mipetraka eo amin'ny zavatra tokony tanterahana nefa tsy tanteraka midiky zany fa tena tsy mora manao zavatra ka eto dia manararoatra ao anatin'izany fahasairanana be izay tena hoe mianjady amin'ny firenena amin'izao fotoana hiatrehana nyity pandémie ny Covid-19 ty dia maneho ny fankasitrahana sy fankatelemana amin'ny ezaka rehetra izay taonareo ao amin'ny gouvernementa tomboka any amin'ny président de république miaraka amin'ny premier ministre sy anareo rehetra gouvernementa fa tsy mora manao zavatra ary zay vitanareo aloha dia isaorana eto tsetsatseza tsy aritra farany angamba dia ty marina fa sénateur de Madagascar tsika nyresaka vakoka ny resahana teo kasika ny Antananarivo dia milaza moa fa hoe tsy ny any Antananarivo rery fa mba ny Madagasikara rery ohatra ny fanontaniana ihany manitikitika ny saina hoe angatsy hisy obolana avy eto Antananarivo no lalaina natao ohatra fa ny obolana avy any amin'ny Betsy Misaraka no atao ohatra mikasika ny zay hoe fanajana na tsy fanajana ny zavatra mipetraka mikasika ny vakoka zay ihany angamba no fanontaniana petraka fa mino a fa tena misy obolana tena mahazaka ny tiana ho tenenina mihitsy a eto Antananarivo vahoaka sampanany antao azy Madagasikara iray tsy mivaky aleo amenany andriamatoa premier ministre ny fitenenana fantatritsika fa mamerimberina hoe kosangampe betsaka ny fanontaniana karazany teo afaka tsara isika nareo mandamina azy to premier ministre
raha iverenan'ny ministra horesahana rehefa le mandalo eto izy arak'izay izy satria betsaka ny fanontaniana tena mila valiny tokoa ary ao anatin'ny zavatra azo tanterahana satria tsy mora araka ny volaza teo ny manao zavatra dia zay eritreretintsika fa voavaly androany a dia mingavy ianareo mba hamaly an'izay a ahafahana mamarana an'izao fiarahantsika izao sotra tompoko. Misaotra indrindra Andriamatoa raha azoko mba hitondrana sosikevitra amin'ny tsika ato anatin'ny androm-panjakana ny antenimierindolona dia zao no mba sosikevitra misy valim-panontaniana ho an'ireo ministra izay mbola tsy nandray fitenenana dia mba mamitipitina izay azon'izareo omena izay efa nandray fitenenana aloha dia tsy mena fitenenana tsony fa ny tenako no mamarana ny fanomezana valim-panontaniana ho an'ny hafa raha sitrika roa dia zay no andaminantsika azy sara eny tompoko aloha kelyn'izay fotsiny rasitrakareo manao satroka ny sénateur Potompanova tsara satroka le izy a dia amena azy a dia makasitraka an'izay fandaminanao zay Andriamatoa Premier Ministre. Sotra Andriamatoa Filoha nanao satroka tokoa Andriamatoa Filoha satria nagnategna agnanjara fitenenan'ny président groupe parlementaire aho. Azafady azafady tompoko tsy anina tsinona le izy tsy misy voty akory rehefa avy eo fa tsy nanao an'izay tsika azafady tompoko. Ianareo vahiny tarian'ny premier ministre ombako manana ny fiarabany rehetrarehetra teo tompoko lahy sy tompoko vavy ho ataoko fohifohy lavalava ihany ty resako ty zavatra anankiroa angamba ny apetrako eto. Ny voalohany indrindra aloha dia misy zavatra tiako tenenina ihany momba tsy te handray anjara amin'ity nefa voately sy misy mandray anjara amin'ny mahazanako vohim-peno anahy ato amin'ity fitondrana ity. Nisy dondresaka indray mandeha tamin'ny alahady teo talohan'ny alahady afakomaly dia niresaka ny orova io dia nalainy ohatra hoe io feno volan'ny vohim-peno dia namboarina ny modernisena dia tsy niresaka ny zanako ny antemoro manontolo resaka zay madama avy agny présidence angamba zay dia niresaka indray président farany teo hoe tetony eto ampitondrana mifandimby teto indrindra indrenam-poinimerina dia nakapanolo saina antemoro angamba nahaino an'izay aby tsika rehetrarehetra ka amin'izao fotoagna zao amin'izay zanako vohim-peno zay angamba dia anisan'ny atao amin'ity fitondrana ity aho isolo tegnan'izay aho fanazavana an'izay fa ny zavatra anjavaiko dia zao ny zava-nisy iaho dia pikaroky chercheur aho fa physicien fa sujet gnameko an'zareo mahistoire iza moa raha mbo salama ariva indray nampoinimerina ariva ny andrena tsy nampoiziny merina petrako hoe fa tsy anazava karohy hoan'zareo pikaroky ary nanomboka vina ny sin'izany fanjakana zany tantaninarivo iza ny nagnorona an'izany tam 1503 tamin'ny andro narangita ary izy avy ny mpanolosaina taty ary iny napisy ny fiteny hoe mahita volagna alohan'ny biby sy mahita volagna alohan'ny biby io fa mahita volagny alohan'ny abiby hanovany fanandrona fanarahana ny vitagnandro iabiby ny tao andapa olona viazy io abiby io ary iza indre mahazonoro izay manataranak'eto misy zany indre mahazonoro zany olona viazy io omeko an'zareo mpahitatara ka raha voasoratra zayko vitan'zareo fikaroana an'izay tantara zay manjavagny rehetra momba ny orova io mba hevitro ty ary mino aho fa itivisanay antemoro ny tenim-botra 20 dia katibina temoro nametraka ny teto na tonga na izy io fadiko soa aby izy rehetrarehetra ka nohon zany tsy dia voalaza agnatin'ny sorabe ao ny tsy ho azo avoazina ny tsy ho azo ampandrosoina zahay dia mbola mitokona amin'izany fomban-drazana zany hatramin'izao andro zao androany zao tamin'ny volana oktobra nanomana ny fifidianana mereo fa nisan'ny nalasako mera tamin'ny vohim-peno izanako dia efa nahita ny katibiny vohibolo hoe nandefa message egny Andriamanitra ny sokafana ny sorabe dia nivaliny hoe ampivavao ny olona tahao ny tany fa hisy valagna rety mandringa raha sy tianareo ho tonga ty vohim-peno io dia anontany io zany hoe ay vohibolo zany mandefasa olo zay tsy mino
fa nahitan'izany ikatibony voebolo tao mois d'octobre ary heniko zao samy manao fonoany gn'olo fa amiko aloha zany atanky zanaky igny faritra igny aho sy de pour loatra hoe de sy azo amboariny rovegna anay vato aloha de namboarina tokoa hoe de nymoderniseny fanjakana tamin'ny fotoagn'androny fa la ny tena marina ny tafina roa lapa zany aminay tokony zay repandra zay fanaovana anazy ka efa ny disparaître matière io de voaterina atao tôle de tôle io e vato ao tôle aby ny tafiny lapany nampanjakany nagnano genony sy asianay olana hoe amin'ny fandrosoana zao fa ohatra ny manahirana amintsika izy teny natenono de ny tena farany de farany tikiba da tikiteny momba ma sénateur anay de misaotra ao le premier ministre natapetry ny science de l'éducation inona éducation citoyen zany fa ny angaviko ampidigno amin'ny PP izy fa misy an'izay morale instruction civique zay basen'izy io avere amin'ny PP asaratezan'le ankizy zay de mangaviko zay de mitohy amin'io instruction civique tohy amin'io éducation des citoyens io anisan'ny base anankiray mahasaratezan'ny zaza ny tezaina misy expression zay maragnako anazy hoe raha tiana ho sara le ankizy il faut s'investir l'éducation contrairement par là inutile de détruire un pays en employant des armes il suffit de détruire le système éducatif et de l'introduire la corruption c'est fini tapitra andriamato tena tsy satroka mihitsy aloha le any sénateur fa dia najainy ianao tao ampitenena tompoko hoe andriamato premier ministre katoavina mihitsy lay anao dia arakarak'izay nareo no mandamina azy amin'ny zay zavatra tokony ho tenenina Andriamato Prime Ministre na fitenenina Andriamato filohan'ny antenimierandolona nareo bromaharitra nareo olona ary namana membre ny gouvernement araka ny voalaza teo mbola manana fotoana angambany isika amin'ny herinandro malina amin'ny antsipriany fa na izany arany iezahana ihany mamaly amin'ny ankapobeny reo fanontaniana naperaky nareo lolo Madagasikara eto Ampedoana dia tiako ny manamarika fa ny fanamboaran-dalana dia ao anatin'ny teti-bolam-panjakana dia teti-bolam-panjakana andalo eto amintsika na eto amin'ny antenimierandolona na any amin'ny antenimieram-pirenena ka mino fa araka ny voalazany olona Betina teo dia hijery tsara an'izay voalaza ao anatin'ilay teti-bolam-panjakana isika ary maro amin'ireny no mahita valiny ao anatin'ny fanontaniantsika teo ny faharoa manakaraka an'izay ny fanamboaran-dalana eto amintsika dia ny ankamaroany dia famatsim-bola avy any ivelany ny antony dia tsotra 500 000 hatramin'ny $1 million ny kilomètre ny fanamboaran-dalana eto amintsika arakaraky ny lalana zay tokony atao io ny moyenne io ary hitantsika amin'izay fa raha lay fangatahana nangatahantsika teo dia misy ny hoe 90 kilometatra fotsiny misy ny hoe 70 kilometatra fotsiny dia misy ny hoe 70 kilometatra fotsiny raha ny teti-bola ny ministera ny fanajariana tany sy ny asa vaventy zay nandalo teto aminareo ny farany teo ary andalo eo dia 100 milliards d'ariary zany hoe raha ataontsika ny katsikatsy fohifohy dia mety mahavita lalana zany amin'ny teti-bola iny raha io fotsiny no atao na 30 kilometatra ka hatramin'ny 80 kilometatra isa-taona dia izay ny isaritako ny saitsika tompona andraikitra tsirairay avy tsy maintsy misy raha miasa zany avy any ivelany ny afahantsika manao an'ireo lalan'ireo ary famatsim-bola avy any ivelany daholo izy rehetrarehetra dia araky ny nambaranareo teto efa nandalo teto ny sasany natao ratification ny sasany vao avy nandalo teto ny izy amin'ny famatsim-bola avy any ivelany dia mazava ho azy fa misy fepetra tsy maintsy arahana ao anatiny eo na dia famatsim-bola raha isitsika ary fantaritsika olona sy itsika tompona andraikitra tsirairay avy fa maro any fepetra fenona amin'izy ireny ka tsy izy tsy hoe rehefa tapitra ny ratification miala eto amintsika dia ny apitsony iny dia manomboka ny asa fa ny ratification miala eto amintsika ny fetim-bohany
ny fanadiadiana rehetrarehetra sy ny fanaovana ny étude amin'ny fanamboarana ny tetikasa ka miakina amin'izay mpamatsy vola sy ny fipetrapetraky ny mpamatsy vola ny fotoana tanterahana an'izany. Niezaka ny fanjakana amin'ny lafiny rehetrarehetra na nafanganana an'izy ireny. Hitantsika tsara raha ny lalana 770 raha roa taona araka ny voalazan'ny Banque mondiale no fepetra ilaindry zareo fenona matetika amin'ny fanomanana ny tetikasa dia fito volana ny namitana azy tamin'ity indray mandeha ity mba ahafahany mandeha aingana ary nisy fiaraha-miasa akaiky niaraka tamin'ireo mpamatsy vola. Mikasika ny lalana izay novatsian'ny vakitr'ombonana Europiana voakasika eo ny RN6 ny RN13 dia marina tokoa fa tamin'ny 2017 au décembre 2017 raha tsy diso ny ratification fa manomboka teo nandeha ny processus ary projet anankiray ihany io na ny RN6 na ny RN13. RN6 no netombohany dia efa natomboka ny asa ary efa nisy nampiasana ny fampiasam-bola io dia ny tetezana anankiroa ngamba efa hitantsika amin'iny lalana iny efa vita sy ny diginy mananjeba ary tsy afaka natomboka ny étude mikasika ny lalana raha tsy efa resy laharitsika fa tokony fitaina aingany ireo tetezan'ireo satria tsy afaka nitoizana ny lalana raha ohatra ny tetezana anankiroa ireo arany tsy vita ahafahana manatanteraka ny tetikasa amin'izao fotoana izao. Misy fahatarany le izy no ny antony maro samihafa fa afaka dirantsika amin'ny atsipriany fa ny vaovao mahafinaritra fotsiny dia tamin'ny fahafaran'ny volana meteo dia nanaiky ny vakitr'ombonana Europiana amin'izay ny anaovana ny tolobidy ka mitsika amin'ny teny izao efa ao anivon'ny Commission nationale de marché ny tolobidy anaovana io lalana RN6 io. Ho atomboka izy zany nefa tsika ao anatin'ny amena ara-pahasalamana dia fantatritsika tsara fa appel d'offre international no atao tsika hatramin'izao mbola mihidy ny abakabakitsika dia mazava ho azy mety misy fahatarana kely indray zany izy io satria amin'ny appel d'offre international azy dia tokony afaka tonga makaty zany ny technician reo entreprise présélectionné amin'izy io anatrika tsy hijery ny fanomanana ny tolobidy izay ho ataony. Izany rehetrarehetra zany ilazana ny hoe manao azy ezaka rehetrarehetra ny fanjakana izay anafanganana azy ary mifampitohy amin'izay ihany koa ny lalam-pirenena fa 13 mba tsy hataraiky ny fanaovana an'ilay lalana dia nisorona ny fanaovana préqualification en entreprise fa tonga dia nihiditra amin'ny appel d'offre isika. Nanaiky an'izany mpamatsy vola rehefa nisy adevitra maro samihafa ary tanteraka ilay izy ary efa miandry ny validation finale izao. Misy antony nataraiky anazy mety izay ny fanontaniana dia hita nandalo teto aminareo teto ny lalàna rehetrarehetra mikasika ny lalana teto Madagasikara. Isan'ny fepetra nangatahan'ny mpamatsy vola voalohany indrindra dia nananantsika lalàna mazava amin'ny fitantanana ny lalana eto Madagasikara. Efa niraisina Andriamatofiloha ny ordonnance 001 ary nandalo ratification teto aminareo na arisan'ny niraisin'ny voalohany mba ahafahana manafaingana ny adevitra miaraka amin'ny mpamatsy vola amin'ireo fanamboaran-dalana rehetrarehetra ary eo anatintsika izany izao manatanteraka an'izany ary zay ny ezahana manafaingana an'ireo fanamboaran-dalana sy ny adevitra miaraka amin'ny mpamatsy vola. Voava daholo ireo fangatahana nangatahan'ny mpamatsy vola rehetrarehetra mikasika ny fitantanana ny lalana eto Madagasikara tamin'ny fakana ireny hitsy volany ireny dia amin'izao fotoana izao tsika afaka nandroso reny RN 44 zay ny naingana azy zay vao nanome valy ny Union Européenne dia io mandeha io ary mikasika ny famatsim-bola ny lalam-pirenena fahadimy miaingana Fenerive-Est makany Vaibe Manakara araka nangatahany ny olona teo dia manomboka alohan'ny faran'ny volany ity koa ny teny tolobidy satria zay vao nanaiky daholo ny mpamatsy vola fa feno ny fepetra nangatahana taty amintsika fanjakana malagasy amin'ny tokony hikajiana sy ny lalàna rehetrarehetra mifehy amin'ny lalana. Zay Andriamatofiloha raha fitiliko tena fitiliko fa raha sikanareo dia mety community-priany ireo fangatahana tsirairay avy zay nataontsika mikasika an'ireo lalana manerana Madagasikara amin'ny fotoanatsika. Farany dia mikasika ny vavatelina mikasika ny plan d'urbanisme satria zany voaliako ao ministère efa vita tamin'ny octobre ny validation efa io vice-président efa vita tamin'ny octobre ny validation ny plan d'urbanisme directeur ny vavatelina monsieur le vice-président fa
hatramin'izao a mbola tsy nanao délibération commune hoe manaiky azy sa tsy manaiky azy momba ny enquête commodo incommodo a zay tokony ho atao a ao mihinany validation a nalefa tamin'ny 5 mars ny taratasy nakany amin'ny responsable locaux a de tsy hitandry zareo n'le taratasy a de ho alefanay version électronique angambany a mba anaovan'ny affichage n'enquête commodo incommodo a fa rehefa vita zay a de tsisy sakana velively aty amin'ny ministère sora topoka Sotrany amin'to ministre sotra mame fitenenana andriamatoa filohan'ny antenimierandolona andriamatoa andriamatoa prime ministre ianareo lolo Madagasikara sy kapikambana eto anivon'ny gouvernement teboka roa lehibe no nanotanenareo mikasika ny sehatry ny arena kibon'ny tany ny arena kibon'ny tany zay everitsika fa isan'ny ahafahana manavitra tokoa ity toekaren'ny firenena ity ty firenena ity fa sehatry ny arena kibon'ny tany ihany koa zay rahantsika manaiky fa mbola tsy maharesy lahatra atsika ny zavatra hoentin'izany koa ny lalatsaina hoentin'ny fitondrana ankehitriny dia ny ahatonga antsika malagasy tena hisitraka araka ny tokony ho izy ny fitrandrana izany arena kibon'ny tany zany ka raha nanontany ianareo teo mahakasika ny orinasa base toliara dia tsotra ny fanazavana hoentina raha nandray fanapahan-kevitra ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny novambra 2024 dia satria mbola tsy ampy ireo atota-kevitra mahakasika an'izany tetikasy zany ahitana ny lafy ratsiny sy ny lafy tsarany ny mety ho tombony ho azon'ny mpitrandraka mety ho azon'ny firenena na raha akapoka amin'le fomba fiteny hoe l'étude de faisabilité ary izany a no nahatonga ny tompon'ny orinasa ny roso na natateraka izany fanadiadina amin'ny lafiny rehetra izany tsotra ny zavatra jeren'ny fitondram-panjakana ao anatin'io tetikasa io a rehefa vory daholo ny atota-kevitra mahakasika izany tena hitondra tombotsoa tokoa ve ho an'ny firenena amin'ny lafiny rehetra na ara-tokarena na ara-tsosialy na ara-tontolo iainana ny firoson'izany tetikasa izany ka amin'izao dingana misy atsika izao dia anangona ny information rehetra mahakasika izany zay ary hitondra izany a eo anivon'ny fanapahan-kevitra zay maefa izany ary mila mitandrina isika satria efa misy orinasa mitrandraka fasy mainty eto Madagasikara dia ny QMM zany a fatatsika ny zavatra navelany zany ankehitriny a dia nitrosa lehibe eo anivon'ny fitondram-panjakana malagasy a zay tokony ho aloha amin'izany orinasa izany noho izany dia tsy hitsambiky ny kify ny fitondram-panjakana fa tsy maintsy manady ady milamina ny makasika an'io tetikasa base toliara io manaraka izany ny kromita malagasy dia nisy nanontany teo ihany koa inona ozy ny raisinareo fanjakana malagasy tao arian'ny fatapahan'ny fiarah-miasa tamin'ny rosianina tsara ny mijery kely ny lasa satria ny lasa tsy fanadino ny fitantanana 524 ka hatramin'ny 724 nisy teo anivon'izany orinasa malagasy zany ary raha tsy diso angamba efa lolona teo daholo ihany ianareo a no isan'ny nahatonga ity orinasa kromita malagasy ity latsaka katerena tanteraka ary nampanontany tena tamin'izany hoe fahasaina manao ahoana loatra no nasoniavana ny fiarah-miasa ny arahana tamin'ny rosianina raika amin'ny 100 miliary ariary 101 miliary ariary nitrosana velan'izany fitantanana teo aloha zany ary 9 miliary ariary ny fatiantoka ny perta napetraka izany fitantanana teo aloha izany koa ankehitriny dia miresaka sika ny fanohizana ny raha-mpanjakana continuité de l'état raisina zany ary atrehana araka ny tokony ho izy ny paikady zay ho tantserahana dia ekena ny olana ara-tsosialy zay lalovan'ny mpiasa ankehitriny satria enim-bolana izy ireo no tsy nandray karama nisy any anefa zay atao hoe arinaina aratonaina zay efa noentina fa ankehitriny ny fitantanan'izany orinasa zany dia efa miezaka mitady ny vahaolana ahafahana mandoha izany karama mpiasa izany fa eo ihany koa ny heverana hoe ahafahana manodina ny famokarana izany orinasa zany a ary raha lefa lavidavitra dia hoe mbola mety ahita ihany ve tsika mpiara-mombonantoka hiara-iasa amin'izany orinasa mpanjakana zany zay tena latsaka lalina dia lalina tokoa koa hisarihana ny saitsika zany hoe zany rehetra zany noho ny fanjohy sy ny fameno mahatonga ny kromita malagasy ankehitriny amin'izao toerana misy azy zao kanefa mbola tsy mirahavavy tanana mpitondra ankehitriny a fa miezaka hanarina izany orinasa zany a ary amerina izany a amin'ny herin'iray sora topo
Andriamatoa filohan'ny antenimieran-doolona, Andriamatoa Prime Ministre, isika loolona ny Madagasikara, isika mpikambana eto amin'ny gouvernement. Momba ny ministeran'ny rano, fanadiovana sy fidiovana nisy fanontaniana vitsivitsy napetraka ireo teo, raisiko voalohany momba ny JIRAMA. Raha momba ny JIRAMA ny resaka fanatsarana, misy ny fanatsarana eo anivon'ny JIRAMA dia nitseritsika teo hoe ny facture maninona ny misy facture anankiroa amin'izao. Ao anatin'ny fanatsarana izay atao amin'ny JIRAMA dia raha ny teo alohantsika raha mandony facture raha volana avril dia nilany tamin'ny volana avril, volana meny aloha. Raha amin'izao fotoana izao zany JIRAMA dia ny lany amin'iny volan'iny no aloha amin'iny volan'iny. Dikan'izany zany raha tamin'ny volana avril tonga volana may ny facture dia ny volana may tonga amin'ny volana may ihany koa. Eo amin'izay fanatsarana izay ny JIRAMA. Averiko eto koa fa hoe mbola mipetraka foana izay fanamorana ny fandoavana ny jiro sy rano eny anivon'ny JIRAMA ao anatin'izao fahamehana ara-pahasalamana zao. Raha momba ny Mahajanga manokana dia marina tokoa fa raha 30,000 m3 ny filan'ny olona ao Mahajanga momba ny rano dia mbola misy 5,000 m3 mbola tsy ampy izay ao anatin'ny tetikasa tanteraka ny fitondram-panjakana ny anao an'izay izay miainga avy eny amin'ny forage Mahavelona dia isy fotodrafitrasa vitsivitsy ho atao ary efa hoatoato izay no afaka amaliko momba ny Mahajanga. Momba ny faritra atsimo manokana dia nanao laharam-pahamehana ny filoham-pirenena raha nandeha tany atsimo tamin'ny volana février sy volana marsa hoe hojerena manokana ny rano momba ny any atsimo ary efa misy tetikatsa vitsivitsy izay ho hitanareo atoato momba ny rano any atsimo. Ary misy koa ny famajiana n'ilay rano izay matsaboka any atsimo hovadika ranomamy ary efa andalam-pahatongavana eto Madagasikara ny fitaovana izay anatanterahana an'izay. Misaotra Andriamatoa Filoha, makasitraka daholo tompoko. Misaotra anao Ramatoa Ministra. Andriamatoa Filoha nanome fitenenana. Andriamatoa Filoha. Misaotra Andriamatoa Filoha nanome fitenenana. Andriamatoa Filoha ny antemoniran-doolona, Andriamatoa Prime Ministre, isika loolona rehetra izay manatrika eto isika mpikambana amin'ny gouvernement tompoko vavy sy tompoko lahy. Mialatsiny kely ny tenako satria izao vao tonga fa mbola nisy andraikitra hafa tsy maintsy natrehana na izany zany dia voaraiko ny fanontaniana napetraky ny sénateur Jafetra mikasika ny fanamboarantsika ny rovana Antananarivo ka dia raisiko voninahitra ny mitondra ny fanazavana mikasika an'izay. Ny voalohany dia hoe mifanaraka amin'ny ranon'ampy tena tampoka ialako tsiny raha sendra tsy fidèle izay fampitana izay. Ny voalohany dia ny hoe manaraka ny fotom-pisainana malagasy ve ilay fotodrafitrasa kianja masoandro izay natsangana ao amin'ny rovana Antananarivo. Ny kianja masoandro dia araka ny efa nazavaina ombenombeny moa ny anto piscine zany dia natao hanaovana représentation historique zay ngamba ny filaza zany hoe fampisehoana ara-tantara ny traika efa hita eo amin'ny setra raisam-pirenena matetika rehefa fampisehoana ara-tantara zany dia mitovitovy amin'izay endrika ataontsika hoe ovoid angano filaza azy tahaka an'io mitsangana eo amin'ny Antananarivo io. Na izany na tsy izany dia tsy
araka ilay nambara moa dia hoe araka ilay nambara izay mety malentendu angamba no ahafahantsika manasokajy azy a dia hoe maka endrika romane zany hoe à la romaine ilay construction a tsika ihany no mitondra sy manamafa ny fanazavana efa nentina Andriamatoa filohan'ny repoblika mikasika azy io a voalohany izay efa niteneniko izay hoe fahita amina toerana maro manerana an'izao tontolo izao rehefa anaovana hetsika ara-tantara zany na représentation historique dia manana an'izay endrika ovoïde izay ny antsika moa 2001 ny marimarina kokoa na atsasaka volana ny endriny a fa ny faharoa dia tsy isika ankehitriny no napiditra ataontsika hoe architecture na tao-trano miendrika mety hitovy amin'ny any ivelany eo amin'izay rovana Antananarivo izay maro ny architecte na ny mpahay tao-trano tany aloha tany no efa nitondra n'izay traikefany avy tany ivelany izay ilay lapa masoandro izay ao ny fototra zany teo ambony ony nananganana ilay kianja masoandro dia voalaza mazava ny mpitantsoratrela na ny archiviste sy ny documentaliste fa saika architecture à la romaine no natsangana nanaovana an'izay lapa masoandro zay zany hoe nanaraka ny nataon'ny mpanjaka Ranavala fahatelo tany aloha zany no nandrafetana n'izay no nieritreretana fototra iangana tao anatin'izay kianja masoandro izay. Faharoa manarakaraka izany dia ny fanontaniana mikasika ny hoe misy resaka firazanana ve ao anatin'izay fananganana ny rova izay hoe mety hosanatrianga zany hoe fisavia tsaranga nga na tahaka an'izay dia tiako fotsiny manamarika hoe tsy voasamba ny fanirian'ny filohan'ny repoblika hitondra n'izay fanavozana goavana izay eo amin'ny rovana Antananarivo fa efa ela izay resaka izay izay faniriana sy ny anaovana ny tetikasa izay ny filohan'ny repoblika dia mankafy ny vakoka amin'ny ankapobeny ny ainga tamin'izay no hevitra ny tsiry tao anatin'ny fananganana ny kianja masoandro fa tsy hoe sanatria manao fisavia tsaranga na mety ataontsika hoe mandrangaranga izay resaka firazanana izay. Tiako ihany Andriamatoa filoha no mampatsiahy kely vetivety ny sata ny Athènes satria isika moa miresaka fananganana zany fototr'afitrasa indrindra eo amin'ny lafiny ara-kolotsaina dia mamela ianao Andriamatoa filoha ianareo mpikambana ao ambony maharitra ampatsiahy kely vetivety ny voalaza ny charte d'Athènes mikasika ny famerenana indray na fananganana restauration na monument historique. Ity charte d'Athènes ity dia convention natao zany tamin'ny fotoanandro no an'ireo mpikambana ao anatin'ny UNESCO atao anatin'ny tsika eto Madagascar. Io charte d'Athènes io dia milaza mazava ao amin'ny titre fahatelo zany mikasika ny hoe mise en valeur des monuments na ny fanajariana ny monument zany na ny ataontsika hoe vakoka zany fa na tsangam-bato miendrika vakoka ara-tantara fa tsy voarara mihitsy ny fananganana fototr'afitrasa anatina site culturel anankiray na site historique anankiray fa ny fepetranapetrany fotsiny dia angamba ovakeko kely amin'ny teny vahiny dia adikako amin'ny teny malagasy mba hampazava azy takan'izao ny voalaza n'izay charte d'Athènes sur la restauration des monuments historiques izay. La conférence recommande de respecter dans la construction des édifices le caractère et la physionomie des villes, surtout dans le voisinage des monuments anciens, dont l'entourage doit être l'objet de soins particuliers, même certains ensembles, certaines perspectives particulièrement pittoresques doivent être préservées. Zany hoe raha dika amin'ny teny malagasy tsotsotra dia hoe ny conférence na ny charte d'Athènes dia tsy nandrara mihitsy ny fahafaha manangana fototr'afitrasa vaovao eo akaikina manodidina ny toerana anankiray izay voaharo ao anatiny atao hoe vakoka fa kosa hoe izy tsy maintsy mirespecte na tsy maintsy manaja ny endrika ivelany zany caractère et physionomie hoy izy amin'ny teny vahiny eo amin'izay monument na site manodidina izay zany. Ary rehefa jerena hoy izy izay le hoe perspective pittoresque dia
tokony hitovitovy zany amin'ny endrika ivelany amin'ny refiny isantsokajany zany an'izay fotodrafitrasa efa mitsangana izay tsy maintsy préservena hoy izy na tsy maintsy arovana. Dia tiako no manamafy fa ny ity convention na charte d'Athènes ty ihany dia milaza mazava hoe azo atao tsara ny mampiasa ndrasa vakiko amin'ny teny vahiny angamba raha sitraka ireo hoe les experts ont entendu diverses communications relatives à l'emploi des matériaux modernes pour la consolidation des édifices anciens et ils approuvent l'emploi judicieux de toutes les ressources de la technique moderne et plus particulièrement le ciment armé. Zany hoe le béton armé zany angamba raha tsoritsika ny filaza azy zay mahabeadevitra amin'izao moa azo atao béton sa tsy azo atao béton dia mazava be hoe azo atao ny fananganana amin'ny alalan'ny béton fa raha tsorina zany dia ohatrany hoe dissimulena na camouflena izany hoe mena endrika caractère ancien ilay izy ary tiako ny manamarika Andriamatoa Filoha fa ny kianja masoandro dia asiana revêtement pierre rehefa vita tanteraka io béton io fa tsy hoe io endrika béton io ary rehefa mipetraka ilay revêtement pierre miaraka amin'ny endrika ety ivelany izay fahitantsika ny façade ny frize sy ny sisa dia hitovy zany amin'ny endrika ivelany na ilay ataontsika hoe apparence extérieure zany dia hitovy amin'io lapany manjakamiadana eo akaiky izay hitantsika io. Farany dia amafisy koa fa ny eny amin'ny faritra ambony dia nisy ny étude géotechnique approfondie izay nataony orinasa Colas rehefa nahazo ny tolobidy izy na ny appel d'offre atao anatin'ny fananganana ny kianja masoandro io angamba everiko fa azony zareo atao no rendre disponible n'izay résultat ny étude izay nahafahana ny laza fa tsy misy risque mihitsy sur le plan géotechnique izany hoe ilay fanontaniana moa dia hoe zone constructible ve sa tsy ao anatin'ny rova dia izay zany no hitondrako fanazavana na hitondrako précision hoe efa nisy ny étude géotechnique approfondie izay natao niarahana tamin'ny orinasa Colas sy ny fiadidiana ny République talohany nametrahana ny vady fototra teo amin'izay kianja masoandro izay. Mankasitraka Monsieur le Président. Zay hoe ny Premier Ministre ny ministre sa mbola misy misaotra dany fitenenana Andriamatoa Filoha ny antemeran'ny olona. Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Premier Ministre, isika olona rehetra, isika mpikambana tamin'ny gouvernement. Amalin'ny fanontaniana momba n'ilay tale général'ny Fanalamanga ny tenako dia marina tokoa fa avokavoky ny district io orinasa io ary ao anatin'ilay antsoina hoe organisme rattaché ny ministèren'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Efa tena mandeha tokoa zany fanendreny zany fa araky ny fantatsika moa dia misy ny toromarika amin'ny filoham-pirenena sy Andriamatoa Premier Ministre ny amin'ny hijerena ireo organisme rattaché rehetra ny mba ahafantarana na mbola ho tohizana na tsy ho tohizana ny fisian'izany satria dia hita fa misy tokoa ireo organisme rattaché marobe izay tena tanaty fandaniana tanteraka. Ho an'ny orinasa Fanalamanga zany dia mitohy ny asany efa manao izany fanadiadiany zany izahay amin'ireo olona izay mety ho jerena ho tale générale ary araky ny toromarika ihany koa dia misy izay joliendrasana hijerena ny fitondrantenan'izay mety olona ikambinan'izany satria samy mety tokoa amin'izao fitodrafazakan'izao izay resaka fitondrantena izay miaraka amin'ny fahaizan-kantana dia tena efa anatin'ny fotoana izay amin'ny fananiana dia voakonaikana sy mety amin'ny herinandro na tapabolana sy fandeha ny fanendreny. Nisy ihany koa fanontaniana avy amin'ny olona momba ny alaotra na dia tsy nivatana tamiko ary ny fanontaniana dia ilay olana eo amin'ny resaka loharano no ny tsy fisian'ny hazo na ilay défrichement zany fahapotehan'ny ala. Tiako ihany koa ny manamarika fa anisan'ny vahaolana izay atolotry ny fitondram-panjakana ny fambolekazo ary iveloran'ny filoham-pirenena ilay hoe Madagasikara rakotr'ala satria tsy azo adinoana ny asan'izany ala izany amin'ny fiarovana izany loharano izany na ilay cycle de l'eau no ilazantsika azy amin'ny teny vahiny.
Zay ngamba ny azoko marina andreo fanontaniana anankiroa zay nivantana taminay eto amin'ny ministère ny tontolo iainana. Mankasitraka Andriamatoa Filoha, misaotra tompo. Misaotra tompoko. Ministeran'ny transport et tourisme. Andriamatoa Filohan'ny antenimieran'olona, Andriamatoa Premier ministre, ianareo l'olona, isika membre ny gouvernement sy izay manatrika eto. Fanontaniana anankiray ngamba no mikasika amin'ny ministera tantanako dia hoe ahoana ny momba n'ilay aéroport any Tolaniaro. Dia marina tokoa izany satria anatin'ny programme anasan'ny ministera mihitsy no amelona indray anio poro taloha io, ary efa ao anatin'ny fikarakarana an'izany zay nanomboka tamin'ny volana septembre lasa teo, dia efa manao étude zany satria ny APMF no mitantana an'io poro io, dia efa manao étude zay hoe ahoana ny transformena an'io ho marina. Dia mbola iona koa zay amin'ny mpandrara rehetra any Tolaniaro hijerena miaraka aminy hoe ahoana no tokony ho atao amin'ny io poro io arina ny eritreritry ny zareo, satria fiaraha-miasa ihany no jerena, ka rehefa azo ny hoe inona ny tokony atao dia eo amin'izay tsika zany manao an'ilay TDR dia mandefa ny tolobarotra hijerena hoe iza ny partenaire rahan'ny APMF zany anokatra an'io poro io. Ny tiako tenen'androany zany dia hoe efa tena anaty programme anasan'ny ministera mihitsy no anokatra an'io poro io atoato. Misaotra indrindra tompoko. Ministry ny commerce angamba tamin'le resaka vidin'ny zavatra. Mankasitraka Andriamatoa Filohan'ny antermeran-dolona, Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Premier ministre, isika rehetra loholona zay voareto ary isika membre ny gouvernement zay manatrika etona. Teboka telo angambany no misehana ny ministère ny varotra sy ny indostria ary ny asa tanana zay etiko eto. Voalaza teo ny hoe vidin'ny PPN amin'izao fotoana iainantsika izao. Ny atao ministère ao anatin'ny 22 DRICA na ny direction régionale ny industrie sy ny commerce ary ny artisanat dia tena mametraka an'ilay tactique TTR, traitement en temps réel mihitsy ny amin'ny fijerena izay vidin'entana zay ny amin'ny tsena, ary isan'andro zay dia mahazo zany ny tatitra avy any amin'ny taleparitra 2020 ary tonga dia mandray ny andraikitra ampifandraisana ny mpandraharaha any amin'ny tsena ahafahantsika zany mijery an'ireny vidin'entana ireny. Teo ihany koa ny fametrahana ny vidin'entana, ny fametrahana ny fijerena ihany koa an'ireo olona manao rétention de stock na ny tazona ny tsena mbokatra any amin'ny toerana misy azy. Azo lazaina ao anatin'izay faritra rehetra izay fa nisy tokoa ny stabilité de prix raha ny andisiny raisina nanomboka tamin'ny voalohany taona ka hatramin'ny andro androany jerentsika. Na izany ary nefany araka ny voalaza teo tany amin'ny faritra Atsimo, Anosy, Androy, Atsimo Andrefana zay fantatritsika fa lafo tokoa ny sara-pitaterana ny amin'ireny toerana ireny, ary indraindray manahirana ihany koa ny fitaterana ka mety nisiny zay hoe fiakarana vidin'entana izay. Ary amin'izao fotoana iresantsika izao dia tsara manamarika fa misy vary 1400 tonnes zay efa déchargenao ny port ny Fort Dauphin avy any Voemara sy nampiakarina avy aty Toliara. Misy ihany koa moa zany ny fandrindrana ny vary vokatra eto atorana avy any amin'ny faritra Androy indrindrandrindra, ahafahantsika ihany koa zany mandritra an'izay famenona ny vary eto amin'ny tsena anatin'izay, satria raha ny fantatsika dia 100 ny vary dia farany avy any ivelany, ahafahantsika zany mandrindra ny tsena eo amin'ny tokony anjifana azy amin'ny vidiny mirary sy sin'izay eo amin'ny tsena. Ny faharoa dia ny eo amin'ny produit de rente, voalaza voaresaka teo ny vanille, girofle, huile essentielle de girofle ihany koa. Tsara ny manamarika fa raha ny statistika zany, satria tsika omaly tamin'ny 3 Mei tapitra moa zany ny tao-panondrana na la vanille 7
sy 2 sy 20 tao anatin'izay moa izahay atao ministère zany dia mametraka foana ny fijerena hoe ohatra ny ahoana ny stock na report de stock moa fihetsona anazy zay nahitana fa mitovy amin'ny isa taona ihany ny tahan'izay report de stock zay dikan'izay zany afaka nivarotra ihany isika na izany ary nefa tsara manamarika hoe ao anatin'le covid-19 dia nisy tokoa ny olana ara-logistique international zay natrehantsika rehetrarehetra izay izany hoe na ny cargo na ny transport international zany dia ny hena ka ao anatin'ny fandrindrana ihany koa zay eo amin'le mpisehatra amin'ny fandrindranana zany amin'izao mijery hoe aiza daholo le planina na cargo ho an'izay entana tsy lasa talohan'ny 12 volana May ka efa voahita hoe réservé tao ny andefasana azy fa tsy lasa fotsiny momban'izay. Momba ny girofle ngamba siko teny kely fotsiny satria tsika zao anatin'ny fotoana ametrahana ny sehatry ny huile essentielle ou stratégique eto amin'ny firenena ary ny tsara manamarika fa ny essence de girofle ny voalohany indrindra ao amin'izay sehatry ny huile essentielle zay zany amin'ny volume d'export ka ao anatin'ny fametrahana zany tsika ny paikady amin'ireo produits de rentreux satria izy ireo dia any amin'ny tsena raisam-pirenena daholo no mipetraka ny fametrahana an'izay. Mbola hojerentsika moa zay rehefa mandalo eto anatrehan'ny loolona amin'ny alatsinainy izao amin'ny fametrahana zany ny paikady ny mika. Ny farany angambany amin'le hoe sehatry ny tsy manara-drafitra ny lazaina teo zay hitana tokoa ny vehivavy maro samihafa misehatra ao anatin'izay. Efa manana paikady mazava ny atao ministère ao anatin'izay satria izay le apetrakintsika hoe métier d'artisan. Valopolo isanjato ny olona misehatra ao ny sehatry ny artisanat zay asiana hiteny manokana ihany fa tsy le hoe manao asa tanana araka mifantatritsika ihany fa 400 ny métier d'artisan mivondrona ao anatin'izay zay efa misy zany taktika mazava tsara efa natao nanomboka tamin'ny herintaona ny fametrahana ny carte d'identification an'izy ireo ary apetraka ihany koa manomboka amin'ity taona ity ny fanampiana azy ireo ho formalisation zany na eo amin'ny fanaovan'ny asa mandraraha isan'andro io na eo ihany koa ny formalisation au niveau fiscal ahafahan'izy ireo zany misitraka fanampiana na arabola na arakevitra indrindra fa amin'ny renforcement de capacité. Misaotra betsaka tompoko. Misaotra Andriamatoa Premier Ministre, nareo membre ao amin'ny bureau permanent, ianareo olona rehetra sika membre atao amin'ny gouvernement. Ny andraisako fitenenana dia ny resaka mikasika an'ilay protection sociale na fiahina ara-sosialy zay voalaza n'Andriamatoa olona questeur sy ramatoa olona Viaseline efa voalaza ny ramatoa ministre ny industrie amin'ny ampahany fa mikasika ny lafiny fiahina ara-sosialy no hitondrako fanazavana eto. Mikasika ny fiahina ara-sosialy amin'ny ankapobeny aloha dia efa miezaka ny ministère miaraka amin'ny CNAPS moa zany satria ny CNAPS dia raha tsika mahafantatra fa anisan'ny organisme rattaché ao amin'ny ministère iadidiko ao amin'ny ministère miandraikitra ny asa sy ny lalàna sosialy ka miara-miasa ny ao amin'ny CNAPS sy ny reo mpanao fisafona ny asa na talohan'izao fiobina zao moa dia nisy ny fidinany fotony tany amin'ireny toeram-piasana isan-karazany ireny raha amin'ny lafiny ara-drafitra aloha mba nanabe vo an'ireo olona na reo entreprise zay tsy tafiditra ao anatin'ny zay mbola tsy mampiditra ny mpiasa zany ao anatin'ny CNAPS mba ahafahan'ireo CNAPS misahana misitraka an'izany fiahina ara-sosialy zany. Efa nisy maromaro ireo mpiasa zay tafiditra noho izay fidinany fotony tamin'ny alalan'ny task force moa no nirazana anazy tamin'izay ka nisy mpiasa any amin'ny 3 arivo isa any tafiditra noho izay fidinany fotony zay natao ny ministère sy ny CNAPS izay. Mikasika ny lafiny tsy ara-javitra kosa zany zay voalaza teo dia miezaka zany ny ministère sy ny CNAPS amin'izao fotoana izao mba atafidirany ireny mpiasa tsy manara-javitra ireny. Raha tsy teny aho afa-tsy ilay mikasika ny chauffeur sy ny receveur zay niarahana ny asa tamin'ny ministère ny transport vao tsy ela akory moa zay sy ny coopérative ny fitanterana dia natao zay
na tafidirana na ampidirana an'ireo chauffeur sy receveur ireo ao anatiny knaps mba hahafahan'izy ireo misitraka ny fiahina ara-sosialy izay vokatr'izany toy ny retraite moa zany raha mahafeno an'ilay fepotona izy sy ny fiahina ara-sosialy isan-karazany. Toy izany koa amin'ny alalan'ny digitalisation zany a izay anisan'ny plan ataon'ny knaps amin'izao fotoana izao a mba hampidirana an'ireo tsy ara-drafitra ao anatin'ny ara-drafitra dia ho ampiroboroboana tokoa izy ireo a ary kendrena amin'izany mba azahoana prestation sanitaire fitsaboana ho an'ireo be antitra sy ny marefo hafa ka efa andala-panaovana an'izany ny knaps amin'izao fotoana izao ary ho hitantsika tsy ho ela ny fisitrahana izay fiahihana ara-sosialy izay. Ary mifandraiky indrindra tamin'ny fanontanian'ny Ramatoa olona teo zany a dia azo eritreretina amin'izay koa ny ampidirana ny fiahihana ara-sosialy misy an'ireo vehivavy any amin'izay asa misy azy tsirairay avy amin'ny lafiny tsy ara-drafitra any ka raha tanteraka zany fampidirana miandalana akory fa tsy dia hoe ho atratrany valomby 700 ohatran'ny roandazy e voalaza teo vetivety aloha tsika fa ho atao miandalana le izy fa raha ny tanjon'ny ministera miaraka amin'ny knaps amin'izao a dia ny abetsaka indrindra ny olona izay misitraka izany fiahihana ara-sosialy izany. Misaotra tompoko ministry ny makasitraka Andriamatoa Filoha nanome fitenenana Andriamatoa Filoha ny antemin'era-pirenena Andriamatoa Prime Ministre azafady Andriamatoa Filoha ny antenimieran-dovolona azafady Andriamatoa Prime Ministre nareo mpikambana amin'ny bureau maharitra ary ny anabavy sy rahalahy lolo Madagasikara isika namana mpikambana atao amin'ny gouvernement. Zavatra roa angamba no resahana eto zany a mazava tsara ny angovo sy ny resaka solika. Ny voalohany zany a momba ny angovo satria moa ny resaka momba ny mazengatsika to momba ny olana amin'ny électricité ny rano moa efa nazavain'ny namana ministre ny rano to fa momba ny électricité manokana dia misy projet goavana zay iarahana hiasa miaraka amina sinoa zany fanjakana sinoa zay fantatra roa angambany fa ao akaikikaiky maiva-tanànao barrage le izy barrage hydraulique satria ny tena solution zany mano Madagasikara aloha dia anenjikitsika anao barrage satria reny ny tena mampidina aingana ny vidin'ny herinaratra fa amin'izao fotoana izao mbola groupe thermique adolodolo no ampiasaina ary zay ny mahasafotra ny ampidinana azy fa misy barrage ao akaiky ny maiva-tanànao Ambodoroka quelques kilomètres maiva-tanàna zany no efa jirena miaraka amin'ny sinoa ary raha sitrapon'Andriamanitra mety vita alohan'ny 2023 izy fa ny olana kely moa nisy an'ity famehana ara-pahasalamana ity dia somary mianto kely ny resaka atao amin'ireo orinasa sinoa ireo ka mindro mananteny zay fa vova ny olana fa mila fotoana kely satria manao barrage zany eo amin'ny 3 na 4 ans fa alohan'izay dia miezaka zany ao amin'ny jirama mba manohy ny asa nataon'ny fitondrana teo aloha le hoe transition énergétique zany hoe reny tamin'ny taloha moa zany dia herinaratra azo amin'ny centrale thermique adolodolona ampiasaitsika dia amin'izao fotoana izao dia miezaka be mihitsy nitsika zany manampy solaire mba ahafahana mampidina ny vidin'ny reny herinaratra reny. Faritra maro moa nanaovana an'izany fa mbola ho hitanareo rehefa mamoaka ny programme zay fa be dia be ny faritra anaovana an'izany hybridation zany. Momba ny jirama zay anampiko fitenena kely dia betsaka ny ezaka atao amin'izao fotoana izao fantatrareo tsara fa matoa ny orinasa jirama latsaka tanteraka amin'izao toerana misy azy zao dia teraka fahasahiranana ihany no politika nentina hatramin'izay satria nomena n'ireo privé ireo dolo zany ny production fa ny jirama no manao ny distribution ka noho izany dia tsy dia tena nifantoka loatra tany amin'ny fanomezana vahana ny mpanjifa ny zavatra ataon'ny jirama
fa amin'ity taon'ity kosa zay dia noezaka lehibe mba hanatsara ny fifandraisan'ny jirama sy ny mpanjifa ary ao anatin'izany zany fanaovana an'izany facture zany le izy aloha somary miteraka perturbation kely ihany satria rehefa manova moa dia tsy maintsy misy zavatra hiteraka olana kely amin'ny fiasana sy ny olona mahazo zany fanovana zany matetika ny olona mitaky fanovana daholo fa rehefa miatrika amin'ny fanovana dia sahirakirana kely izy ka misy fandaminana atao momba an'izay facture zay mba ahafahana koa manena ny filaharana eny amin'ireny agence ny jirama reny satria le facture mois zany a lasa milahatra be le olona dia atao hoe facture par lot le izy mba tsy ho isaky ny farany volana ny olona no milahatra any amin'ny agence ny jirama fa mba ohatran'ny hoe isan'andro dia miena ary efa misy ezaka lehibe koa ny digitalisation paiement ny jirama ohatrany a fa nisy fifanarahana ohatra atao amin'ny poste monnaie atsoaty dia afaka aloha amin'ny poste monnaie zany hoe tsy mila mandeha any amin'ny agence ny jirama tsony ny olona fa na mandoana azy amin'ny alalan'ireny finday ireny a na mandeha any amin'ny agence ny poste prom poste dia afaka mipaye ny facture ny jirama be dia be ny zavatra ho atao amin'ity taon'ity koa zay dia nangana agence en ligne mba ahafahan'ny olona manaraka ny consommation-ny sy ahafahany koa mipaye directement zany a tsy mila mandeha any amin'ny agence zay momba ny jirama fanampiana kely fotsiny ny momba ny solika no asiko fanazavana eto satria marina tokoa fa niteraka resaka be tato ato fa betsaka ny fanazavana nataon'ny tali général ny OMH fa hiditra kely resaka teknika ny solika tonga eto amintsika io a dia solika mividitsika efa 2 mois zay satria fantatrareo tsara fa tsika tsy mpamokatra solika fa mividy ary ny toerana hividianana azy lavitra ary ny olona mieritreritra foana fa raha vao midina ny baril dia midina automatiquement zany prix ny solika eny amin'ny station eny fa tsy izay ny fandehan'le izy ny voalohany indrindra aloha solika efa vidiana il y a 2 mois zany hoe ny impact eto Madagascar ny vidinan'ny prix eto dia à peu près eo amin'ny 2 mois eo fa ohatra zany tsy kotiko ny fotoana hijanonan'ireny solika ireny any amin'ireny dépôt pétrolier ireny na ny Tamatave zany na dia Antananarivo ny zavatra nitranga dia niena be mihitsy ny volume ny solika amidy eto Madagasikara satria eto Antananarivo sy Toamasina ny tena mampiasa solika nefa reo faritra roa koa ny tena tratran'ity Covid ity dia rehefa miaina ohatran'izay le izy zany dia mijanona ela koa ao anatin'ireny dépôt reny ny solika satria tsy fabetsaka loatra zany any amin'ny toby any ka marina fa nisy fienan'ny be ny vidin'ny solika fa ny zavatra tsara fantatra dia tamin'ny mois de mars ary tamin'ny mois d'avril ny tena nisy pika ambany indrindra nidina hatrany amin'ny $15 fa aveo niakatra vomaly moa zany fa $38 ny vidin'ny solika ary mety hiakatra kokoa io a afaka fotoana fohy satria efa miverina misokatra indray ny pays tena mampiasa solika zany ny zavatra nitranga koa ary efa nilazain'ny premier ministre ihany nisy arrivé zany a lehibe tamin'ireo mpamatsy reo olona opérateur pétrolier reo 171 milliards zany arrivé zany tamin'ny fin de l'année ary niakatra jusqu'à 192 milliards tiako hazavana aminareo a tamin'ny naka décision zany président sy ny gouvernement hoe tsy maintsy renégociena ny marge alain'ireo pétrolier reo dia mombana tsara ny négociation fa ao anatin'io structure de prix io a tsy resaka marge ny pétrolier fotsiny fa misy taxe be dia be alain'ny fanjakana malagasy ary mamelona atsika menakavy a tsy ataoko fotsiny hoe ny fond d'entretien routier raha vao kitianao zany prix an'io dia miaina koa ny vola miditra ny amin'ny fond d'entretien routier ohatran'izany koa ny vola miditra ny amin'ny impôt satria misy taxe pétrolière misy TVA misy taxe à l'importation ny tiako atongavana dia tsotra efa arahanay akaiky dia akaiky izy io a fa ny somary manahirana zany le volatilité le prix ny tena moa ancien trader ny zavatra manahirana indrindra dia le zavatra midina aingana satria ny zavatra midina aingana miakatra aingana koa na ny zavatra miakatra aingana midina aingana amin'ny fiainana andavanandro zany afaka jerenareo na amin'ny fiainanareo a raha falifaly be tampokanareo dia lafitsinareo mety tesitra tampoka anao zany fa ny zavatra tena tsara raha ohatra afaka tazomina ao amin'ny $35 na $40 eo zany io jusqu'à la fin de l'année manana marge tsara tsika afahana mamerina ny roa rere ny pétrolier eo zavatra tiako atongavana dia zao eo amin'ny 120 amin'izao fotoan'izao zany a tamin'ny mois de février février tamin'ity taon'ity a
192 milliards ny arriérentsika amin'izao fotoana izao a efa nidina 120 milliards. Zany hoe ao anatin'ny fotoana fotsika dia afaka nahazo na afaka namafa zany dette PDB dia jerena miaraka amin'ny premier ministre, ny président de la république, ireo ministre concerné satria taxe hoany tena betsaka amin'io a, jerena miaraka amin'ireo ahoana ny ampidinana an'io a, ohatrinona ny tokony ampidinana azy ary rovina no ampidinana azy. Ny anay manokana moa zany ity hevitro za manokana hoe tsy afaka koa sady tenena ny olona hoe janoana ny trano sady ampidinana ny frian'ny solika mivoa amin'izay nareo fa ambany kokoa ny frian'ny solika zao noho ny tamin'ny taloha. Ka zany rehetrarehetra zany dia tsy maintsy lanjalanjaina satria ao anatin'izany dia misy resaka hetra, misy resaka vola, dia zay ngamba ny amaniko ny fanontaniany ramatoa senatera hoe efa manana maro fa tsy maintsy jerena kely ny fampidinana zany ary tsy maintsy rana ny objectif mazava hoazy. Misaotra andriamatoa ministre, mampatsiahy fotsiny amin'ilay secteur resaka pétrole teo fa anisan'ny dossier mba tena ho anontaniananao mihitsy io amin'ny fotoana ionanao aminay satria ianao mahay an'ilay izy. Zay mpanjifa tsotra. Sotra tompoko. Misaotra andriamatoa filohan'ny Tamirandolona ary manantitra ny fiarabana antsika rehetra ianareo olona any Madagasikara sy ianareo rehetra manatrika ity fivoriana an'io ity. Misy fanontaniana sy fanamarihana vitsivitsy moa izay mety efa amin'ny ministera tarianay, ny ministera ny toe-karena sy ny fitatanam-bola ka dia asiana fanazavana fohy satria fantatsika fa amin'ny antalata izao dia mbola hisy araky ny fampahatsahivana nataonao andriamatoa filoha, mbola hisy ny fionana manokana iarahantsika ka andinihana akaiky araky ny fandrinareo ny volavolan-dalàna ifehy ny fantsiana ny teti-bolam-panjakana loi de finance rectificative amin'ity taona ity zany. Everika fa amin'io fotoana io dia azontsika hidirana lalindalina koa izay heverinareo fa tokony hitondrana valim-panontaniana dia ahafahantsika ihany koa mahafantatra tsara ny pitsopitsony amin'izany lalàna mifehy teti-bolam-panjakana izany. Na izany an'izany aza asiako teny kely ihany ny mikasika ny lay fanontaniana teo hoe mbola tsy nahita ny loi de finance initiale ny sasany taminareo. Azafady tompoko fa efa domaine public ny loi de finance initiale amin'izao fotoana izao tiako lazaina dia na ao amin'ny site ny ministera aza tompoko na ny HCC koa aza misy an'izay primature koa raha tsy diso dia azo ny olona rehetra na iza mijery izany ordonnance izay navoaka tamin'ny voalohandohan'ny taona tao zany. Ka azonareo jerenao tsara zany hatramin'ny annexe sy izay rehetra tianareo ho fantatra mikasika ny amin'izay. Raha mikasika ny le loi de finance rectificative kosa araky ny resantsika teo dia ekena fa mety ho fanindrinareo ihany koa ny mety mba azahoana ny antota taratasy izay mikasika zany. Saingy kosa eo amin'ny lalàna mifeny repoblika sy ny fandaminana samihafa izay efa napetraky ny lalàna dia ny anteny miram-pirenena aloha no mandinika izany teti-bola izany ary fantarareo tsara fa rehefa vita ny fandinihana izany dia ho ampitainy ny anteny miram-pirenena atia amin'ny anteny miran-doholona ny antota taratasy rehetra mikasika izany. Asiako teny kely ny mikasika ny lay hoe ahoana sy ahoana avy ny vola mikasika ny fandanim-bola mikasika ny Covid-19 satria marina tokoa fa misy miverimberina, misy teny maro hitatsika na hatrany amin'ny tambazotra sosialy any ary dia misy mametra-panontaniana hoe lasa iza daholo reo volo reo, inona ny ampiasana azy sy ny sisa sy ny sisa. Fantatrao andriamatoa filoha, fantatrareo andriamatoa loholona fa nisy ny fionana izay nataontsika teto amin'ity toerana ity. Fotoana manokana izay niarahana tamin'andriamatoa prime ministre sy ny ministre ny fahasalamana nanazavana akaiky ny mikasika ny fandanim-bola izay hitatsika amin'ny hainao manjery indraindray any amin'ny gazety ihany koa ary ny tiako marihina dia hoe
zany vola izany tsy sanatry n'izany hoe latsaka avy any an-danitra ka dia tonga dia ho tazantsika fotsiny dia ifampizarantsika eo a tsy izay ny fandehan'ny tompoko. Ny fandehan'ny vola izay marina fa mety misy tary marika hitantsika etsero arakehitriny izy io dia miova isan'andro iaho satria vao omaly ny omaly aho zao no ny fampiresaka tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny FMI zany a mikasika indrindraindrindra ny négociation mba ahafahantsika mba mahazo fanampiny a amin'ilay facilité de crédit rapide FCR zany a satria fantatsika fa efa azontsika somatsara tamin'ity taona ity a ilay fanampiana arabola à titre d'aide à la balance des paiements moa zany tiako lazainao a izay mitetina 166 millions de dollars iny zany ka manao négociation tsika kehitriny mba azahoana fanampiny a amin'izany a FCR izany. Fantatsika moa fa tsy ao anatin'le facilité élargie de crédit intsony isika fa ao anatin'le FCR aloha ny asany eto anio. Ka dia nisy fanazavana natao tamin'io dia efa zay nanatrika azy moa dia efa mahafantatra ny ambangovangony nga raha izay no ilazako azy. Ary mievolue hatrany hatrany moa zany a ny vola azontsika soit à titre d'appui budgétaire soit amin'ireny a le tetikasa maro samihafa zay mbola misy ambom-bola ka ahafahantsika miatrika zay filana rehetra amin'ity aretina zay mahazo antsika ity. Maliko ihany Andriamanitra filoha fa raha nanomboka raha ity taona ity a dia tsy nisy tamintsika reto. Tsy nisy tamintsika reto no nanapo hoe ho toy izao ny fianaka ty aretina ity. Maneran'izao tontolo izao ary indrindra fa ny eto Madagasikara. So ihany ny filoham-pirenena moa fa nandray ny andraikiny sy ny prime ministre eto anivon'ny gouvernemanta ihany koa mba tsy dia hitovitovy amin'ny zava-misy amin'ny firenena hafa. Ny Amerika, ny any Europa ary na ny firenena rahalahy eto Afrika aza dia azo lasaina hoe isika eto Madagasikara dia nandray ny andraikitra araky izay fanandrify amintsika tsiray avy. Kanefa na zany aza tsy napoizitsika izy io. Ary raha nisy ny fanontaniana teo mikasika ny hoe azao aiza ilay plan émergence Madagasikara le matao prime ministre angamba mbola afaka anampy ihany koa na anazava bebe mikasika an'izay dia hoy aho hoe efa tao tokoa izy io ary efa vonona efa saika le officialisé na tamin'ny janvier sy février iny mbola nisy fanotsiana madinidinika indrisy moa dia nisy an'ity valana retiny ity ary miova tanteraka ary hitantsika izany amin'ilay fandinihana ny lalàna mifehy ny teti-bola fanitsina fa miova tanteraka ny cadrage macroéconomique ankehitriny. Fa nazanona zany aza tsy tokony ho very ny vina zay napetraka ny filoham-pirenena ary zay napetraka mazava ihany koa tao amin'ny politique générale de l'État satria na inona idona na iny kiatra tsy maintsy mandray ny andraikitra isika izay eto amin'ny anivon'ny fahefana mpanatanteraka ianareo anivon'ny fahefana mpanao lalàna ka tsy maintsy hitraka isika ka ianareo ho valihy izay ho lokanga miaraka hitendry zay tokony hitendrena isika anarana ny firenena. Misy ihany koa ny sosikevitra samihafa zay raisina tanandro tokoa avy amin'Andriamatoa l'olona moranika izy iny. Maromaro ihany ny sosikevitra narosinao tao ary heverinay tompoko fa azo donirana akaiky tokoa no mikasika izany. Ohatra ny mikasika ny hoe tokony reo le mpianatra zay navita fianarana sao dia tokony mba omena andraikitra manokana eto anivon'ny firenena amin'ny lafin'ny fampianarana. Heveriko fa lalakevitra anankiray azontsika jerena akaiky tokoa izany fa zany moa misy ny tompona andraikitra mivantana fa dia raisina tanandro tompoko. Mikasika an'le hoe assurance teto anivon'ity anteny miera andolona ty tokoa no nandaninareo ary isaorana nareo manokana zany a mankasitraka tokoa tompoko satria nolaninareo zany nisy fanitsina kely zay raha tsy diso ny fahalalako mety efa any amin'ny anteny miera-pirenena satria tsy maintsy niverina any moa zany izy a mba ho andaniana azy a ho lalàna dia io moa zany dia mazava loatra fa fiovana tanteraka mihitsy eo amin'ny lafin'ny fiahina ny tsirairay avy amintsika zany dia nisy resaka ihany koa moa ny amin'le hoe protection sociale sosikevitry ny sénateur ihany koa zay a heveriko tompoko fa tafiditra tokoa izany
considération zany ao anatin'le plan multisectoriel d'urgence zay misy axe anankitelo moa izy io zany, misy ny lafin'ny gouvernance, misy ny lafin'ny protection sociale, misy koa ny lafin'ny secteur privé ny resahantsika teo. Ary dia raisina tanandro tokoa izany sosokevitra izany ho alalinina eto anivon'ny gouvernement. Misy moa araky ny lazaina tao ihany koa ilay sosokevitra izay indresahanao mikasika ny trosa eny tompoko. Hitako ianao fa tena économiste tokoa. Ary mahazo mahatoky ianao tompoko fa tena ao anatin'izay lalakevitra izay tsika. Tsy ho vitatsika mihitsy ny ampandroso an'ity firenena ity. Ampisandratra azy. Anatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena. Raha toa ka mbola vola indramina amin'ny velany fanomezana avy any velany ny épargne eto amintsika moa efa fantatsika fa tsy ampy ka noho izany ekena tompoko fa tsy maintsy mitodika isika amin'izay stratégie d'endettement izay. Ary irona tokoa amin'izany ny fifanankalozan-kevitra eo anivon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena amin'izao fotoan'izao eo am-panomanana ny programme de facilité élargie de crédit vaovao. Mafisika ihany fa mbola FCR tsika izao fa rehefa hiditra amin'le faiky vaovao isika dia azotsika eritreretina tokoa zay. Maro ireo firenena zay fa eto Afrika izany, continent africaine, no efa maka an'izany lalan'ny endettement izany ary eken'ny FMI fa raha Madagasikara manokana no resahina dia isika aloha dia mbola risque d'endettement faible. Ary zany faible ny tiana lazaina amin'le hoe faible dia hoe tsy dia misy risque be loatra isika ka hoe tsy ahafahantsika sahala amin'ny firenena soudanais, sahala amin'ny firenena keniana, zany firenena rehetra zany zao ankehitriny tompoko lasy tompoko vavy dia raha mijery ianareo ny vaovao samihafa sahirana dia sahirana izy ireo mamerina ny trosany. Isika ankehitriny 36% ny PIB ny detitsika ary raha ny moyenne eto Afrika dia 46%. Araka ny lazainao toa marina tokoa toko zany Japon zany efa 200% mahery, la Frantsa 100% mahery du PIB. Itsika zany mbola manana marge tokoa ahafahantsika mijery tsy lafy ny findramam-bola concessionnel fotsiny fa marina tokoa ny lazainao fa tokony hodinihetsikakaika satria adihevitra iombonana zany firenena iombonana ny misy atsika ary noavin'ny firenena sy ny taranaka fanamandimbo nijerentsika ka tsy maintsy jerena akaiky ka voray tsara mikasika an'izay sosokevitra ny BTS zay ary marihiko ihany fa ny adihevitra ankehitriny moa dia mikasika indrindraindrindra ny fanafoanana ny service de la dette eo anivon'ny groupe ny G20 moa zany no resahantsika eo. Ny tahirim-bola raisam-pirenena moa efa manaraka akaiky ihany koa ny mikasika an'izay tsy dia vola dia mankaiza loatra izy io fa eo amin'ny 16 millions de dollars, 12 millions de DTS eo raha ohatra ka hiditra amin'izay report de paiement du service de la dette zay. Fantatsika nefa fa tsy ampy raha toa ho akisaka atao report atao moratoire ny fandoavana izany service de dette izany vis-à-vis an'ny G20 fa miady isika, miady ny firenena ty Afrika mba isin'ny fanafoanana. Reny matoa David Malpassy zay président Banque mondiale mihitsy no efa hita mihitsy fa manao an'izany fanambarana zany hoe aleo foanana ny trosa an'ny firenena afrikana fa indrindraindrindra ireo faran'izay marefo. Ka izany mbola adihevitra eo anivon'ny FMI sy ny banky iraisam-pirenena satria indraindray koa aloha dia tsorina fa ohatrany tsy dia mitovy loatra ny fomba fijery sy ny fomba fiteny zareo anivon'ny banky iraisam-pirenena. David Malpassy milaza hoe foano ny resaka miaraka amin'ny teknisianina nefa hoe mbola ho akisaka ka dia mbola misy atovarotra akaiky dia akaiky ataontsika ankehitriny Andriamatofiloha. Nisy fanontaniana mikasika ny hoe nahoana no nalana amin'ny toerany ny DGCF sy ny directeur en comptabilité publique zany no raha-mpanjakana no hitintsika. Andraikitry manokana moa ny mikasika an'ireo directeur tale anankiroa heverinay fa matoa na kan'izany fanapahan-kevitra zany eo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernement tany tenanay sy ny premier ministre ary ny ekeny ny besin'ny maro dia misy anton'izay. Fomba fiasan'ny eo amin'ny fitantanana ny raha-mpanjakana amin'ny ankapobeny everiko fa aditsy andraikitra ny gouvernement ny manitsy tokony hitsy fa sanatriny zany tompoko
tsy hoe misy zavatra fenipenina na mety ho afenipenina resaka transparence moa ny resahantsika eto tsy misy an'izany satria toetsaina efa niketsika ao anatin'le hoe bonne gouvernance ny fangararana eo amin'ny fitantanana ny raram-panjakana tsy any mihitsy no mipetraka ny resaka fa fanatsarana ihany a ny fomba fiasa eo anivon'ny ministera indrindraindrindra ary fantatro fa zava-dehibe tokoa zany a fa ireo tompona andraikitra ambony ireo dia anisan'ny tena mijery akaiky ny lafin'ny tsenam-barotra tsenam-panjakana marché publika ny tiako holazaina amin'izay zay zay andray matofilo ny teny kely hoentina aloha manantitra ihany fa mbola amin'ny atalata isika mbola afaka miditra amin'ny atsipriany amin'ny lafina hafa misaotra indrindra andray matofilo misaotra andray mato ministra miamba vita andray mato ministra fa anana kely fotsiny andray mato ministra amin'le patsevana fotsiny le izy zany raha sitrakao a tamin'le nareo telo mirahalahy menata teto a dia ny enveloppe ny resahantsika fa tsy ny utilisation ny any affectation anireo ressources fa mbola tsy voaresaka teto mihitsy a ny affectation reo ressources notamment zany a reo avy any ivelany a le 440 millions de dollars fa mbola tsy voaresaka teto mihitsy a ny affectation sy ny utilisation ny ireo ressources reo fa roa reo marika fotsiny tompoka amin'ny mba hoentinao a le service de la dette taitra ihany a satria nakanoty tamin'izany hoe raha tsy diso hoe lasa 6 millions nefa 160 millions eo a ny resaka service de la dette interne sy externe eto amin'ny firenetsika anatin'ny heritaona ianareo nanome an'izany chiffre zany teto andray mato premier ministre tamin'izany fotoana zany fa telo fanamarihana fotsiny a fa tsy ady hevitra akory tsy miady hevitra mihitsy a amin'le resaka ady hevitra foana ny hoe le taux d'endettement antsika sy ny capacité d'endettement antsika no betsabetsaka koa no fanontaniana amin'izay tompoko sora tompoko mato premier ministre raha sitrakao dia anao fitenenana inyary dia makasitraka no manome fitenenana andray mandeha andray matofilo ataoko fa nitondrana fanazavana amin'ny akapobeny misy sasatsasany moa amina tsipiriny ny fantanina zay napetrakareo fandaminana no apetraka atsika misy amin'ireny fantanina zay apetrakareo reny a voarainy ministre tsirairay a dia hovaliny a rehefa mandalo itonoloanareo zany a izareo tebaka vitsivitsy ny tiako iverenana kely amin'ireny fantanina reny voalohany makasika an'izany fahasalamana efa nambarako teto fa niezaka ataotsika dia manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny fampiasana ny fitiliana dia misy fenitra misy protocole zany fanaovana azy anatin'izany koa ny fijerena ny olona manodidina zay hita fa tokony isiny zany fitiliana zany ka okare mba hitovy ny fisainatsika fa tsy hanaonao foana zany atsika eto Madagasikara ny amin'izay tokony atao amin'izany fitiliana izany na TDR io a na ny PCR io ny ezaka atao fitram-panjakana dia mazava ny hoe ny fahafahantsika manana ny test mba ahafahantsika rehefa tokony atao ampiarina zany ny test ho amin'ny olona zay voakasika an'izany a dia manao an'izany atsika miezaka andromanalina isika ao amin'izao fotoana zay sarotro de sarotro ny fijerena ny ro test reo satria ny firenena eran-tany a dia miazakazaka mitady an'ro test reo a ary nanao ny ezaka atsika mba ahafantsika manana ny test mahampy ao anatin'ny fanarahana ny protocole mazava makasika an'izay raha nyteny tenako teo makasika ny respirateur manokana dia ezaka ataotsika io mahatratra eo amin'ny fitopolo eo ro respirateur zay afaritsika efa misy ny tonga zay nalefatsika teto Antananarivo sy nalefatsika Antomasina betsaka am'zareo lefatsika Antomasina fa ny CHU rehetrarehetra sy ny CHRD sasatsasany dia hozaraitsika ro fampitaovana makasika azy reo raha ny scanner ny manjanga no resahatsika
dia fantatrareo tsara fa ny ministre zay ny fahasalamam-bahoaka am'izao fotoana zao a dia izy no nametraka ny scanner voalohany tao majanga ary izy no mitantina am'izao fotoana zao a ny fametrahana ny amby ny fampitaovana mahakasika zay scanner zay satria ny antony de tsotra rehefa napetraka le izy a mbola misy pièce hafa koa mbola tadiavina ampina sisa eo amin'ny fijerenan'izany izy am'izao fotoana zao ny ezaka ataotsika dia hitovylenta daholo ny zavatra ataotsika amin'ny ady atao amin'ity covid-19 ty ao anatin'izany am'izao fotoana zao no jerentsika voalazanareo teo tsy ny atao masina fotsiny fa ny any Fianarivo Atsinanana, ny any Soanieranivongo, ny any Tsiromandidy, ny any Taolagnaro, ny amin'ny faritra maromaro zay voalazantsika hatrany farafangana azy dia anisany anaovantsika ezaka manokana ankoatra ny vakinankaratra sy ny any Matsatra ambony ary anatin'izany ny Aloatra Mangoro. Ny tiako ambara aminareo dia miasa andavanandro atsika ny amin'ny équipement de protection individuelle nanafatra atsika tonga reny epi reny efa aparitaka atsika na ny hôpitaly mbola tsy manana olona mitondra ny tsimokaretina de efa nahazo ny epi am'izao fotoana zao aeran'ny Madagasikara mihitsy no nizarentsika zany équipement de protection individuelle zany ka tsara fantatrareo ny mahakasika an'izany ny tokony tandremana fotsiny ny fampiasana an'ireny masque FFP2 mo filazana azy dia ampiasain'olona amin'ny tsy tokony ho izy na ny surblouse na sur chaussure sisy ny combinaison zay tsy tokony ampiasaina any amin'ny barrage sanitaire dia ampiasain'olona ohatra ny kanefa ny mpiasan'ny fahasalamana no tokony ampiasa azy ka zay mba tokony mba hiezaka atsika anaraka ny fenitra indrindrindrindra misy ny fanajana fepetra ny am'izany fampiasana reny fitaovana zay tokony natokatsika bebe kokoa any amin'ny tompom-pahasalamana na any amin'ny hôpitaly. Ny ezaka nataotsika am'izao fotoana zao tamin'ny Tazomoka sy ny Dengmo satria Nosy sy Mahajanga no tena voamafy ankoatran'izay koa na tia tsimitsimo kio andrefana no voamafy dia nanao ezaka atsika nitondra ny fanafody sy ny intrant rehetrarehetra mba ho ampy amin'ireny faritra ireny. Marina fa misy tsy vazoan-kevitra raha ny Tazomoka manoka satria district anankisivy no nandaotsika ho laharam-pahamena. Ny antony de tsotra tamin'ireny district reny dia tsy ampitsony ny fanafody ary ny fanafody dia misy karazany roa misy ny atao hoe SP zany hoe ohatran'ny fampiasantsika ohatran'ny artisanat ohatran'izay dia artémisine iny koa ny principe actif ao ambadika le izy dia reny no nalefatsika mba ho amin'ny reo district anankisivy lazako teo satria manana ny ampy atsika matratra ny eo amin'ny 9,600,000 doses no nanatsika 6 millions de doses no naparitaka atsika eran'ny Madagasikara amin'ny toerana zay tsy manana atao hoe ACT. Ny ACT moa dia fanafody zay tena curatif nampiasaina azy fa ny ho an'ny vehivavy bevoka zay nampiasaintsika ny SP dia zay no raha ampitombona ny dosiny dia afaka tsy manao prévention fotsiny atsika fa afaka manao keo ny fitsaboana ho an'ny olona zay tratrany Tazomoka. Manao ezaka atsika ary tamin'ny toerana rehetrarehetra anankisivy zay satria tsy ampy ny stock ny ACT tamin'izy reny ary ny zavatra mampalahelo keo azo resaina koa mahakasika an'izany dia misy ny olona zay mbola manararaotra ny toezava misy mangalatra manodina an'ireny fanafody reny dia amidy antsokosoko eo amin'ny tsena maloto izy reny rehefa avy eo ka zay no ezaka nataotsika am'izao fotoana zao ary mihitsy manantena atsika satria fantatra fa isan-taona dia firenena mandalo an'io vandiretina Tazomoka io isika ary ny ezaka ataotsika dia mba ho voafetsika zany Tazomoka zany. Marina fa maro ny olona tratrany io satria mihoatra ny 300,000 ny olona tratrany Tazomoka amin'ny am'izao fotoana zao
ka misy tokoa ny maty satria mihoatra ny teninjato no maty a ka zay zany no tsy maintsy hojerentsika atranatrany ny ezaka ataotsika isan-taona eo a hatram'izay a eo amin'ny 700 ka hatramin'ny 500 eo ny maty isan-taona amin'io tazomoka io a ny ezaka tsy maintsy fotoratsika dia ny fananatsika fanafody ary indrindra ny fisoroana mahakasikazy zay a manomboka zao ny eo amin'ny lafin'ny toekarena tiako iverenana keny efa voalazako teo a fa eo ampandinina ny mahakasika ny tetibolam-panjakana ny sina fanitsinatsika ny antony dia zao raha ny fomba fiasa hatram'izay dia efa tokony tonga taty aminareo a na anteny meram-pirenena rehefa avy eo moa ty amin'ny anterimeron-dolona ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibola nitondrana fanitsina kanefa noho ny vokatry ny zavatra miparitaka isan'andro zao a sy ny fahamena zay misy a dia tsy maintsy nojerena indray mandeko io ny zavatra efa nomanina ary eo anatin'izany a isika am'izao fotoana zao a ary netreretina dia tsy ho tapitra ty herinandro ty dia ho alefa am'izay iny volavolan-dalàna iny ny ezaka ataotsika ny amin'ny jirama ataoko fa izy menadaty eo dia efa nanao ny nitondra fanazavana mahakasika an'izay fa anisany asa vavanasa anankiray lehibe am'izao fotoana zao mba anamafisiko an'izany dia ny hoe ahoana no afantsika mampitovy lenta ny faritra rehetrarehetra zany no idiratsika ao anatin'ny hoe péréquation des prix ny péréquation des prix io ohatra ny nataotsika mahakasika ny solika dia iditra tsikelikely atsika ao anatin'ny péréquation des prix zany hoe mba tsy hisy tsony ny faritra eto Madagasikara zay matsapa fa telo avoeny noho ny aty amin'ny faritra zay akaikikaiky ny ataoko hoe ny fitaterana solika afa-ty Tomasina ny faritra rehetrarehetra eto Madagasikara zany hoe tokony hitovy ny base na ny Toliara anao a na ny Tolagnara anao a na ny Morondava na ny Antsiranana na ny Toamasina na ny eto Antananarivo mitovy ny base iangan'ny rehetrarehetra zany hoe tarif péréqué zany hoe péréquation de tarif no ataotsika ary zay lalan-tsaina zay no efa atombokotsika am'izao fotoana zao mila fotoana io satria manao péréquation zany a misy ambany misy ambony dia ampitovinda tsikelikely eo a dia hitovy ny fototra iangatsika ny eo amin'ny lafiny vidiny herinaritra manokana no resako ny mahakasika ny toekarena misy zay misy atsika am'izao fotoana zao efa mandinika mahakasika ny épargne tokoa zany atsika fantatsika fa ny épargne nationale tsy mihoatra ny efitra isan-jato ny alkarem-pirenena kanefa kosa amin'ny fotoana zay mety ahafahany tsika manetsika ny financement ny économie en interne zany a dia azo atao tsara ny miditra am'izany ary miezaka atsika am'izao fotoana zao amin'ny alalan'ny bon du trésor na bon du trésor par adjudication zany a dia hijery an'izay fampiasana ny fanetsena ny vola anatin'izany ankoatran'izay efa voalaza teo mahakasika ny trosatsika ny tanjona atsika dia fanafanana ny trosa marina fa raha mitotona tya ny trosa dia mihoatra ny eo amin'ny 93 millions de dollars eo no tokony aloha le chiffre navokany andriamato ministra teo dia mitrosa isambolana no teneniny teo autour de 12-13 millions de dollars no tokony aloha isambolana fa ny tiako ambara amitsika dia zao ny ezaka ary ny plaidoyer zay ataotsika eo amin'ny setry rasa-pirenena dia ny fanafanana trosa ny tsy maintsy ho zavatra ho renégocietsika keo dia ny taux ny plafond de la dette satria raha io taux io satria fanarana amin'ny ropamatsibony indrindrindra ny FMI io raha tsy ampiakaritsika io dia ho sarotra tokoa ny fomba hitandanatsika ny toekarena eto amitsika satria raha ny déficit
budgétaire tamin'ity taona ty no etreretina tsy tokony mihoatra ny 300 2.8 ny pourcent zany a ny PIB ny déficit budgétaire tsika dia tsy maintsy relancer ny économie-tsika amin'ny alalan'ny investissement io ny delezana reo les grands travaux ary amin'ny alalan'ny lalana amin'ny alalana fanaovana fidrafitrasa ahafahantsika manampy indrindrindra ny fampanananasa sisisisisa ka zay a raha tsy mitandra atsika dia misy glissement io am'izao fotoana zao a any amin'ny 5.5 ny taux de déficit budgétaire raha tsy mafaka atsika mampiakatra ny vola zay ahafahantsika mitrosa mba ahafahantsika mifehy zay mety création de masse monétaire zay anahirana atsika ny eo amin'ny lafiny inflation rehefa avy eo ka tsy maintsy mitandrina atsika satria ny karama ny mpiasa-panjakana ny tambo-karama ny etan'ny firenena rehetrarehetra anatin'izany moa ny androm-panjakana rehetrarehetra ny androm-panjakana ny antenimeron-dola anatin'izany dia tsy maintsy anaovantsika ezaka mba ahafahantsika tena ifehy hatrany ny fahafahantsika mandoa ny reny fampiasam-bola maro isan-karazany ireny efa voalaza teo ny mahakasika ny plan émergence Madagascar efa vita tokoa izy io asaika nataony lancement officiel fa noho ny zavatra misy am'izao fotoana zao dia miova ny cadrage budgétaire rehetrarehetra satria tsy afaka tsona atsika satria io plan émergence Madagascar io 7.4 ka hatramin'ny tena 9.4 ka zay mahatonga atsika am'izao fotoana zao tsy maintsy mamerina indray ary mijery ny paramétrage rehetrarehetra mampiena ny ny ambolam-panjakana satria miena ihany koa ny fidiram-bolam-panjakana ary manova ny fivoarany ankarem-pirenena amin'ny taona hoavy sy amin'ny taona manaraka zay zany mahatonga atsika tsy maintsy mamerina an'izay ny mahakasika ny plan multisectoriel d'urgence efa voalaza teo ny mahakasika azy misy ny lafiny fitatana amin'ny ankapobeny ny gouvernance misy ny amin'ny lafiny social dia voalaza atsika ny hoe tosika fameno ny vatitsinjo ny mahakasika ny fanampiana maro isan-karazany omenany centre d'appui social maro isan-karazany reny dia ao anatin'ny plan d'urgence social zay tafiditra ao anatin'ny plan multisectoriel am'izao fotoana zao ny amin'ny lafiny ara-toekarena koa dia tafiditra ao anatiny ao fa indrindrandrindra ny fomba ijerena reny orinasa bitika madinika sy salatsalany rehetrarehetra reny ao anatin'izany ny fanampiana azy eo amin'ny seritry ny fahafahany mindrambola ao anatin'izany ny fahafahan'izy ireo miditra ao anatin'ny tsena zay anampiany fanjakana azy fa indrindrandrindra koa ny fahafahan'izy ireo misitraka ny zay instrument de garantie zay ahafahan'izy ireo mba miaina miatrika an'izao fiantraikany valina retina zao misy sy apiarina maro ao anatin'izany koa na ny mahakasika ny fizahantany na ny mahakasika ny fitaterana sinsisa ny fambolena sy ny tontolo ambanivohitra zany rehetrarehetra zay dia ao anatin'izany drafitra apetraka atsika maro lafy zay ao anatin'ny fahamena moa no tondratsika azy ankoatran'izay efa voalaza teo ny mahakasika ny fandaminana indrindrindra fitantanana ny ministère zay misahana ny tetibola misahana ny toekarena sy ny fitantanam-bola tiako ambara amintsika fotsiny dia tsotra tsy misy olona esorina amin'ny toerana raha tsy misy antony ny fitondram-panjakana dia mijeratrany ny tsy maintsy ny iainany olona tompon'andraikitra ao anatin'ny fahitsiana ao anatin'ny fahamendrena ka ny olona na inona ny toerana misy azy ka tsy manaja an'izany dia adidy ny fitondram-panjakana ny mametraka ny fitokisany amin'ny olo-kafa fa tsy misy resaka politika ary tsy misy resaka ataoko hoe raha jerentsika ne ny contrôle financier mandeha ne ny contrôle financier tsy misy mihitsy hoe erany institution sy ny ministère rehetrarehetra manana ny contrôleur financier daholo isika rehetrarehetra ka ataoko fa tsy any ny olana fotsiny dia zao rehefa tsindraindray rehefa sorony moa ny olona dia manangana zavatra foronina sy nsisa eo amin'ny lafiny fampandrosoana efa voalaza teo mahakasiky ny base tuléar tiako asiana teny ihany mahakasiky ny base tuléar
isika dia tsy maintsy manana lalan-kevitra vaovao ny amin'ny fitantanana ny arenakibon-tany. Ny fandinina rehetrarehetra eran-tany dia natsapana fa ny firenena manana ny arenakibon-tany betsika indrindra ty Afrika dia mandry. Be dia be ny fanadihadiana mahakasika an'izany. Maninona ary fantaniana petraka amintsika foana, manan-karena isika malagasy, manan-karena ny firenetsika, maninona tsika mandry. Mila valiteny zany tompolasy tompovavy. Itoy foana ve ohatran'izany fitantanantsika ny firenena, saty misy fotoana isika tsy maintsy andinika sy ametraka paikady vaovao. Inona ny zava-misy? Isorana satria be dia be niezaka efa natao teo aloha mahakasika ny QMM. Amintsika miteny zao dobotrosa ny fitram-panjakana, vola mitentina 92 millions de dollars ny vola tokony alohan'ny fanjakana amin'ny QMM. 92 millions de dollars vola tokony trosa ny tsy maintsy alohan'ny fanjakana amin'ny QMM. Zay ny zava-misy. Inona ny anton'izany? Azoko menanareo ny valiny. Ny QMM dia tao anatin'ny fotoana maro ny laza fa fatiantoka foana ny iainana. Zany hoe raha ohatra ka maka tetikasa anankiray tsika ao anatin'ny 17 taona no eritreretina anaovana ilay tetikasa, rary ny ohatra ny amin'ny orinasa zay mandany vola goavana be eo amin'ny investissement dia mety ao anatin'ny 10 taona dia mbola fatiantoka izy. Rehefa avy eo dia manomboka tsikelikely izy dia misy bénéfice, misy tombony zany ny amin'ireny orinasa reny. Atsika hatramin'izao dia fatiantoka ny QMM. Efa eo akaiky ny 98 telopolo taona zany. Firy taona moa 98? Tsy eo ny telopolo taona. Dia fatiantoka foana tao. Anika zao ny tenen'ny QMM. Ampiakarinay zany ny petrabola ao anatin'ny QMM mba hialana fatiantoka. Roapolo isan-jato ny partsika ao anatin'ny QMM. Izy ny findra malagasy hatramin'izay tao anatin'izay fotoana rehetra zay tsy maharaka an'izany zay, fa aleo lasa trosany ny fanjakana, ny fampiakarana, ny petrabola eo anivon'ny QMM. Ka rehefa tambatambatra mba tsy diluezana, dilution ny partsika ao anatin'ny QMM, rehefa tambatambatra zany fampiakarana ny petrabola na ny capital zany eo anivon'ny QMM dia tsy maharaka, zany hoe ny fanjakana tsy mitondra ilay vola dia lasa trosa tsy maintsy alohan'ny fanjakana amin'ny maha preombinantoka azy ao anatin'ny QMM. Zay no antony mahatonga antsika amin'izao fotoana zao tsy afaka manaiky an'izany tsony tompolasy tompovavy ny amin'ny hoe raha misy tetikasa vaovao eo amin'ny lafin'ny fitrandrana ny arenatsika dia tsy maintsy mijery atsika zavatra anankitelo. Ny voalohany dia ny hoe ino tombontsoa azony mitondra nilay tetikasa. Faharoa, inona tombontsoa azon'ilay vahoaka anantoerana. Dia fahatelo, inona tombontsoa azon'ny fanjakana malagasy. Zay fanontaniana anankitelo zay no apetraka atsika amin'ireny tetikasa goavana reny. Ary zany no nametra atsika ny hoe tokony avaozina ny code minier eto amintsika mba hifanaraka tsara amin'izany lalan-kevitra vaovao tombontsoa anankitelo zay no ametrahana azy. Raha mametraka fanontaniana amin'ny fitram-panjakana nareo amin'izao fotoana zao dia zao fanontaniana tiako apetraka aminareo. Ohatrinona no apetraka ny base tuliara ho amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara. Raha misy malala an'izany dia afaka manome zany mamaly an'izany fanontaniana zany. Ohatrinona tokony fantatra mialoha tompolasy tompovavy. Ohatrinona ny eo amin'ny lafiny sosialy ny vola tokony ampiasain'ny base tuliara ho amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara. Tsy mamaly an'izany ny base tuliara hatramin'izao. Faharoa dia raha ohatra ka ny redevance alaitsika dia roa isan-jato.
ny firenena rehetrarehetra nanaovantsika benchmarking zany hoe fitahana ny amin'ny firy ny tokony alaina tsy ambany ny efitra ka hatramin'ny eny isanjato ny amin'ny firenena rehetrarehetra roa isanjato eto amintsika rary ny ve ny raha mbola mahantra ny firenentsika kanefa manana arena akibony tany ohatran'izany ny fahatelo de zao napetraka atsika fa tsy any amin'ny petrabola tsony ny tanjona atsika fa kosa misy ampahana amin'ny vokatra no omena ny Madagasikara zany dia ampahan'ny firy amin'ny vokatra satria ny ampahana any anatin'ny kapitaly hitatsika fa mampiteraka trosa zany zay no antony amin'izao fotoana zao nametrahana mazava tsara tamin'ny tompon'andraikitra mangarahary ny tadiavintsika etoamy de miteny mangarahary satria ny resaka mandeha nambadika any ataon'olona nambadika any tsy misy mitaky zavatra hafa fa tsy tombontsony firenena ny zavatra takitsika amin'izao fotoana zao ho ambasitoliary ary tsy maintsy apetraka atsika ihany koa zany lalan-kevitra zany ao anatin'ny fanaovaozantsika ny code minier fa ny olona zay compagnie zay mampiasa ny tsindriandray misy fiarahamonim-pirenena no ampiasaina mandretra afo sinsisa dia mahita tombotsoana zany tsy zany tompo lasy tombovavy no zavatra tratrarintsika amin'ity firenentsika ty manavao tsika ho tsaratsara kokoa ary ny arena kibontany eto Madagasikara dia tokony hitondra fampandrosoana eto Madagasikara ary zay tsy ho an'ny olona anankiray tsy ho an'ny fitondrana anankiray zany fa ho an'ny tombontsoa ambonana nanaovantsika an'izany ny makasika ny fototrafitrasa eo amin'ny satria tsy eto moa ny andriamatoa ministra ny fanajantena sy ny tanora efa voalazanay fa atomboka atsika ny piscine olympique ao Mahajanga sy any Toliary ary efa amin'izao fotoana zao manantanteraka ny reny stade rehetrarehetra reny atsika anatin'izany kio ny stade zay tsy maintsy vitantsika ny fanamboarana azy ohatra ny Morondava zany ohatra ny any Antsiranana izany ihany kio satria ny Tomasina moa efa vita tanteraka ny mahakasika azy indrindrindra ny lalana mankany amin'le stade ny farany resako dia ny lalana efa voalazan'ny andriamatoa ministra misahana ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy teo fa mbola hiverina eto aminareo izy ny tiako ambara amintsika fotsiny de zao ny fanamby zay napetraka atsika dia ny fahafahantsika tena anana lalana zay mamaly ny etetantsika rehetrarehetra fa ny zavatra tsy maintsy eo apetraka atsika kosa dia ny hoe hiezaka atsika avy any anatin'ny vola anaty ny ressource propre tsika zany ary hiezaka koa tsika mba anao ny mobilisation de ressources mba ahafahany ny représentantre antsika reo mba manampy atsika ao anatin'ny fotoana fohy tsy mora ny manala ny reny conditionnalité ireny efa voalaza teo nakasika an'izany be de be ny réforme structurelle zay tsy maintsy natao na makasiky ny agence routière zany na makasiky ny fond routier zany rehetrarehetra zany anisan'ny conditionnalité tsy maintsy napetraka ary fandinina ny makasika an'izany teto amintsika ary sorako manokana ny parlementa malagasy mba ny tanana makasika an'izay rehetrarehetra zay no lava fa zay ny fohy fa dia tonga eto ny reo ministre mpikambany gouvernement reo na makasika ny fahasalamana na makasika ny filaminana sy ny fandripahalemana ary ataoko fa ho tonga eto zareo amaly an'ireny fantanina antsipriny zay nentinareo teto anivinay mankasitraka topoka misaoratopoko zay no makasitraka ny amato premier ministre angamba raisina anina fotsiny fa isy fanontaniana teo momba ny jono notamment ny resaka crabe sy ny hafa fa dia amin'ny fotoana iverenan'ny ministra mikarakarana eto no amerenan'ny olona nizay nametraka nzay satria tsy niresahany ny amato premier ministre momba ny izany zay tokoa ny ela zay ny fohy fa dia makasitraka makatelatsika rehetrarehetra anatin'izay adiny fito zay adiny ena sasany ka dia makasitraka makatela araka ny fangatana ny amato premier ministre tsy ho ela akory fa ho vetivety ihany satria loha hevitra ray na roa
nytianay a ifandaminana kely fandaminana fa tsinona amin'ny gouvernement ray manontolo mety nefa mety ministre ray na roa ny tena anan'le izy a satria sujet anakoroa noetretina ho resahany eo moa zany a efa tonga zay ka dia makasitraka makately anareo rehetra zay niaraka nivory taminay nandritra n'izay fotoana maharitra zay a dia magnataka mpanajana-nareo tompoko satria dia hiditra amin'ny fanakatona trano fa tsy fioboana akory zafady tompoko manao fialatsiny tompoko